Jesosy ka raha papa ny biby dia nale Jesosy nge zany samy fo daholo samy avy eo amin'ny biby dia daholo any reny ko marina ny ivavahana le Jesosy avy any biby dia tena hoe reto ao olombelona tena mandora-pitsinahana mihitsy reto olombelona reny tena miteniteny foana tsy tonga say zany hoe vavaka aminova zany ozy zany fa tsy miova izy tena tsy miova le izy vao me tena tolona be hoe ino zany tena gazety nareo alikitsy mo zay ivavaka manova zavatsy tena tsy miova ko sary ratsy foana no miseho eo tsy ao anatin'ny irinareo le ka zany tsy nareo ka mihina zany eo ampiadonanareo tena reo le tsy tonga saina tsy tonga saina mihitsy ny mahavarina hoe inona raha mahazo anreto olombelona reto aratsina le katolika romanina aratsiny papa ozy sasany ina reto Jesosy tsy tian'ireo tena izy nisinina mihitsy dia nefa ny anarana antsona avy eo ihany le baiboly nefa ny dia mbola andreo ihany no nalaina ampalahelo sary ohatran'izany no nanjoanareo olombelona tsy hoe fosa nova eny fosa ihany aloha zany nafanefa mara zany fa tsy mifosa satria maso boaka ary mahitsy be amin'ny teny zao zava-misy aminareo toerantsika rahareteny dia novaina le izy hoe lay vavolombelona dia galina dity folo nefa ntsika vavina hitan'le soatra hoe tsy any an-danitra ny dity folo ka hoana moa zany lazanao hoe lasa ny an-danitra ndray le dity folo hitanareo am'izany tena tsy lozika mety raha ny terena fotsy zay any an-danitra io rangahy fa nga rehefa nao rangahy ianao dia miteny hoe marina dikan'izany ny marina tsy maintsy apetraka ao amin'ny marina fa tsy ny fitenena hoe rangana maninona dia hivaty eo marina ny zava tsy marina atao fa izao rehefa teny io Andriamanitra io dia napetra le teny hoe aza-pinareo ny teny dia aza niesornareo ny teny ary mbola nitsindriny zay teny zao ny Deutéronomie toko fahatelo ambin'ny folo andimy voalohany hoe izao didy omeko anareo zao dia aza-piny dia aza niesorna ho an'izay kitikitika an'io zany ka manovanova an'io dia efa mpanotanao ary mpanota ho any an-dira mazava aza miditra amin'izany zay dika aza le aza miditra amin'izany rehefa mbola teo vonjeny ianao ka teo ho lasa tsy mpanota intsony dia mialako zany sasa fa tsisy tsony zany eto dia manam-pirofo fotsiny adalanareo zany tao ny adalanareo zany fa izy zany le vavolombelona ny voalaza ao bokyny Apokalipsy toko voalohany dia zao ny fanambarany Yahosoa ny men'Andriamanitra azy iza zany no manao ny fanambarana dia kan'izay ny fanambarany Yahosoa ary izy rehefa no fanambarana dia tao an-tranolay any amin'ny lanitylanta ozy ny ray ko maninona raha nisany tempoly tao ka ny tempoly ene tao an-dany dia ao amin'ny lanitylanta misy tempoly ene any fa ny dity folo zao satria tsy natao any zany tsy natao iainana any zany tsy natao tanterana any zany fa misy ny nomenana izy eo rehesantsika eo rehefa avy fa ny tempoly ny misy tany fa rehefa misy ny tempoly any tsy dikeo misy dity folo any fa jareo nge le terseny mahatao misy tempoly dia ao ny dity folo ampandaina zany ka no mampandaingan'Andriamanitra dia ny devoly ka rehefa te mipetraka eo amin'ny plasina devoly dia mitenena n'izany foana fa tena hivadika devoly amin'izay no ty zay fa niteny hoe aza miteny azany fa mitsanga no mpanotra ny dada iavay ianao lay tompony sefer tora fa tsy makeny izy ny protestante ao manao nandikany anazy ao fa samy tranonay ny fiteny azy zany itoerana fanaovana fanambarana dia inona zavatra aseho
rehefa anao fanambarana zany Yahosoa dia niditra tao amin'io tranolay io izy, na niditra tao anatin'io trano fanambarana io izy. Dia izay no natonga anazy natao hoe tranolay ny fanambarana. Ao anatin'ny baiboly katolika romana manazava tsara hoe ny tranolay ny fanambarana. Ary eo protestant dia hoe tao amin'ny taberna kely. Ny vavolombelona no ny fanambarana. Ny fanambarana Yahosoa izay tao anatin'ny taberna kely izy nanao ny fanambarana. Dia izay natonga hoe taberna kely ny vavolombelona, satria ilay vavolombelona tamin'ny andron'i Yahosoa dia tsy iza ny vavolombelona fa Yahosoa, araka ny Apokalipsy 3:14. Dia bokin'ny Apokalipsy 3:14 dia 14 no milaza fa ilay vavolombelona no resana tamin'izany dia tsy iza fa Yahosoa. Mazava ve Dio sa tsy mazava? Azo tsara ve sa tsy azo tsara? Irany tsy mazo tsangany ny tanana sy ny tanana. Azo sa tsy azo dia zany e. Atao hoe kekele azonao ve? Mazava? Ohaty izy ihany ary izy. Rehefa voaray izany zavatra zany a, voarainareo tsara. Dia hitanareo tsara fa tsy misy isaka idirana dity folona izy fa toerana fanaovana fanambarana. Fa ny protestanta dia nanindry any ambany ary hoe dity folo, satria zareo nahita tany amin'ny tany andro taloha tany fa ny dity folo dia nisy nataon'Andriamanitra vavolombelona. Anisan'ny vavolombelona anankiray koa izy iny, ka izao no nahatonga azy natao vavolombelona. Fa tsy tary amin'ny Yahosoa ary amin'ny tempolin'ny Yahosoa iny. Rehefa nandeha ilay teny, tena atahotra fadilanofana ny zanak'izay ary tena nino faty. Dia nangataka zareo hoe aza atao miteny tsony fa tsy mety aminay io Andriamanitra io. Aza atao miteny tsony izy. Dia rehefa tsy navela ny teny izy dia ozy dada iavao hoe mekara ary ianao mankety mantsy amosena dia manamboary ianao vato fisaka fa hosoratako amin'ny tanako iny vato fisaka iny. Zay ilay hoe ratsan-tanan'Andriamanitra nanolotra. Satria izy moa ny afaka hanolotra an'iny vetivety eo raha tsy izy tokoa. Izy nanao ny fandamina nanolotra anazy. Dia izao no teneny hoe eto ity vato fisaka ty ho vavolombelona. Fa efa niteny taminareo zany. So mantsy hiteny ny zanak'Israely hoe ohatrany tsy aminay ny teny ny fainao reno ny tany ka ohatrany tsy niteny taminay so mivadika ireo ilay androany. Dia atao vavolombelona ho hita n'ity soratra ity. Fa efa mifampiresaka tsika. Izany hoe efa nanao fifanarahantsika zany. Nanaiky nareo niaraka tamiko, novonjeko nareo dia arahanareo zany ny tempo ny dikan'izay dia miaraka tsika. Ity preuve, ity ilay vato fisaka ity. Preuve iny azay natonga hoe vavolombelona fa efa neontsika ary mifampiresaka tsika so lavinareo zay natra voalaza ato. Zay ny enjatra nisy tamin'io. Vakio tsara bokinareo fa tsy misy resaka ankoatran'izay. Ary nampatsiahivona foana io raha vao misy tady voana hoe taremo a. Efa mifampiresaka tsika kanjo indrisy. Tsy navita ninina zany fa voamena no ratsy ny zanak'Israely. Zay ny hafarana izy. Fa tsy misy idirana hoe any an-danitra ny dity folo. Tsisy idirana zany. Tsy azo atao mandainga ary tsy azonao laingana mihitsy hoe Andriamanitra Abrahama iny. Fa rehefa teny izy hoe tsy mety etỳ aminay ety dia tsy mety. Ary rehefa teny izy tsy any an-danitra dia tsy any an-danitra. Fa raha misy miteny any an-danitra efa dia voly ny dikan'izay. Ary na ijaonina apôstôly efa nampandaingana olombelona. Na ny apôstôly Jaona ary efa nampandaingana ary. Oary izay nanao azany sazy ndao ary. Zay no zay ny anankiray hiditra amin'ny farotsika. Ny voalaza ary ao anatin'ity boky ity fa ny mahazo mitandriny io dity folo io dia izay andefy tany Egypta rehetrarehetra. Amin'ny nanana trano izy tany, trano nahatonga azy nandefy tao, misy lohatrano zany io toerana io. Antaliko daholo ny vahoaka eto Antsirabe, izay mandre hafa ny radio mandeha
Tsy zao tontolo zao zay mandray azy satria mandeha amin'ny internet par télévision sy radio io zao fandarana eto zao ampinako fanontaniana aminareo rehetrarehetra fa tsy azo mampina ny tsy azo nesoana meo anany lohatranonareo zay andefy tany Egypta ry malagasy zay andefy tany Egypta ry frantsay zay andefy tany Egypta ry anglisy ry amerikanina meko 10 minitra hoe fampiresaka eo mba menany lohatranonareo. Tsy misy naika ny Andriamanitra Abrahama eo na lohatrano reo eo lohatrano fa maninona raha mba omena lohatrano satria nareo ke mitany nadidy volana eo na lohatrano nareo ahoana volohany le mitondra fivavahana satria volohany nataony nandohitra ny teny eo anao satria nataony zareo mieritreritra mandehala ihany eny am-piangonana jereo fa tsy hipondreo any amin'ny anao mba tonga saina andro ny famonjena zao satria manomboka ny fandinganana anareo olombelona zany mahatonga ny olontany be mandeha io avy aty aminay zany zay tao nantoeny hoe mba seho sakana le Andriamanitrinareo io zahatra ataonay io miady zao tontolo zao avy aty aminay zany dia nidalanay zany mba sakano e atrio Jesosy anakana io mba eo soany nanao io ary zany no miteny mandeha am'izay rehetra zavatra reny ahitona nareo kelikely eo satria mafy be ny adina ke fanjera-boba ry zareo dia osika aloha hoe okalo mody lamina kely zao i président fanteniko efa ety zany i président Trump sy Poutine na président Russia mody lamina kely izy io efa teninarena tsy misy marisany Russiana zany zany zaka tsy nohony olona mihitsy zany efa zay maro tsy aresany zany Russiana zany mihitsy raha zany Amerikanina zany zany efa iny zareo fa fotsiny hoe le vava be dia fa ny olombelona no matamata vavadolo dia hainareo ny famarena toa ny tsy raha ny vavanareo fa ny marina dia marina trano parantesy fa azamakany anosainareo fa manteneny fotsiny zany eo tina tsika ny tena ny fitarina rehetra tsy fitarina fa meo anandro ny trano satria azabinareo ny teny dia aza nesoanareo nefa nareo tsy manana lotrano ao nandray ao namoa nareo nampitandremana ny didy foana io zany natonga nareo tanana anio adalana sa tsy adalana sa dia mbola tsy tonga saina eo mena mandrembaremy be tonga fivavahana sy olona miaraka grady am'izay satria am'izao mantsy efa sarotra mitady azy fa mora mamita olona ka ny fivavahana ny mora amitana olona zao satria reresaka menimena sy mitabataba fotsiny dia mahazo olona fa za kosa za miasa ary za manana orinasa za tsy manareo kely tenin'Andriamanitra nefa tsy misy nina fantany akory dia miaraka ame document zany atao nanamteny hoe rehefa kiarika document ianao mihena tena marina metinao toy izay saina avy any am-panotany efa misy efa rosarety hobatenao manaty aminaty nefa ny teny avy any am-panota afarina miaraka ny document ampelantanako fa raha misy
misy ny document tsara indrindra tsy angahy teny io Abrahama io Andriamanitra Abrahama io tokony jerevanao ary tsotra kely dia ka dia fa zay izy nalefa aloha nary hoe Yahvé efa tsy ao nalefa nary hoe Jéhovah tsy ao dia zao ny foronina hoe Yahoo zany hoe raha tokony izy direct ao Yahvany resaka ahoatany dia folo foana aloha saingy le Yahosoa tsy azo milavina ka ho misy mahasamama Yahosoa tso zao na dala siana iny samy tena Yahosoa ny marina fa le navinavina amin'ny raha Jesosy dia mbola mitasy le ohatra mbola marina any anay ny anakaiky tany hoe tonga fihevana moa dia tena hoe ohatra mamely any anay le Jesosy nay fa raha tsy haiko nafakaky izy tia fataona zay niaranenao zany koa reny ino nafa tsy zany nenao zany za koa raha magaga atao amin'ny fitenenana gaga hoe ino dia mamely amin'ny ahoana izy mba manasitraka izy mba manao fagagana izy fiza milaza aminao fa tsy mahay an'izany koa rehetrarehetra rehefa tena tenao an'izany dia vola ine tena spécialiste aminao fagagana nga tsy hainao problème tamin'ny androny Farao sy Mosé ny fandona fa zay nataony Mosé ny manataony zareo fa rehefa avy eo nefa neny Mosé any na hery dia tadio amay fagagana mihitsy ny dia vola ary tena mahay lavitra mihitsy ny any raha tsy zany fa izy avita-dasakafo avy eo ambony ao amitan-kanareo ka za mitena anao tsy mahay an'izany dia vola fa iteny tsy hainy dia vola hatramin'ny farany na andeha mbaky ny lohany any ny fitenenana hanalanao lasa tsy mpanotra intsony zaka tsy ho atao kosa zany ary sady tsy ho atao tsy hainy satria sakafo mihitsy le mahono anareo any amin'iny ka izy mihitsy dia tsy manao an'izany hoe ho afahana ny fahotany ianao fa ny ataony ataovy manota hatramin'ny farany dia mitsipeny amin'ny eny miaraka amin'ny zareo io zao mitana didy folo efa vosady ianao zay voenao lazy anao fanenatra didy folo voenao lazy anao fa natokonao anao didy folo ao didy voanao dia efa miraikitra ianao eo dia efa tsy voavahanao satria aza nampina anyteny dia aza niantsoana ka raha ianao malagasy zany mitsofoka atao fitariamana didy folo sady nandainga nampandainga an'Andriamanitra hainao ny fiafaranao fa sy nanotra ny Andriamanitra Abrahama io fahavelezana mandrak'izay miady azy salito vasa nahoahy tsy titatsony any le hoe ratsy angano aza mangaratra ratsy angano aza mitsangatsanga ino le parole démoniaque parole du diable message du diable mody lazaina fa ratsy angano aza mitsangatsanga fa le aza mitsangatsanga misy teny koa miaraka amin'ny hoe aza nampina dia aza niesorana fa ka koa tsy hitavoamasonao zany ka mody le aza mitsangatsanga ny tenenay tsara io e fa mba jereo le aza nampina dia aza niesorana ary mba tady tokoa le teny hoe tsy amendanitra zany ary tia mananaka iza ny olomena azy karazan'olobe nataka ny ahoana no sy nantarana ty didy folo ty dia mahitsy be ny soratra masina amin'ny Sefer Torah zay ny atao hoe togety ny tompony Sefer Torah Eliana misolo tenina amin'ilay Andriamanitra Abrahama mamerina ny fony dada Yahvah any amin'ny fitiavana ny olona ary mamerina ny fon'ny olona ho any amin'ny fitiavana ny dada Yahvah zay ny atao Elia amin'ny alalany ahoana amin'ny alalan'ny fanafananao ho lasa tsy mpanota intsony raha tsy laza izy anareo ny laza maratsy ny asanao mba mitsangana ny ray aminareo ty teny ratsy ny asanao satria anao manala olona ho lasa tsy mpanota dia ratsy ny asanao zany aloha mba antany kely satria fa andro faharotsy ianao dia afaka manontany am'izay anao rehefa nefa manahita ny teny maly ianao afaka mifampiasatsika antany hoe kekiny raha sasatsara manala olona fahotana lasa tsy mpanota intsony ratsatsara zany ratsy zany satsara hoe ny ao aloha resaka amin'ny akekiny any eorina resaka amin'ny oloana aloha resaka amin'ny eorina dia mizay dia fampiresaka daoly nareo tsara zany sa ratsy zany nanao zavatra ratsy hoe io olo io zany nanao zavatra tsara satria manala olona izy tsy lasa mpanota intsony esorony tao amin'ny fahotana io ka ratsy zany sa tsara izy anazy afa tsara zany zavatra zany atao hoe volo tsara ny tananareo hoe voninahitra Yahosoa fa izy
tsy nareo mihitsy ny divanay fa le dia volomamononareo tsy hoe divanay zao ary aizany vavatra farany reo fa nanao loatra ny dadanay ary nanao loatra na eo nysoanay zaranely any mamaly ka zakivy na malely eo mivavako fa tsy mety zany zany tsy moramora nanaovananay mba eritreretinareo a hoe boky natao aminjena olona le zavatra nomeny nampiasainy zareo tena tsy vaninareo dia voly zany resako zany sy miteraka aminy na nipazany olona ny amin'ny ela mba mpiatrana reo ny plasiny Andriamanitra namorona ny teny sy mpamorona nomena le teny amonjena olona le teny mihitsy nefa na nipazany olona ny amin'ny ela satria zao ny teny an'izy etra nalainy le soratra masina ary dia nampianarina hoe tandremo ny didy fona raha ho ny hafa firenena danger be zany ary mbola nitoizany ihany fa hoe tsy maintsy manota olo fa olona ianao hoe Andriamanitra micomprendre anao fa ianao nge dia olona mpanota tsy maintsy micomprendre izy normal le mpitondra fivavahana ny teny an'izay satria izy ary aloha mifatotra kony ngabo izy ihany koa afaka amin'io fahotany io tsy zavaka ane dia normal na mifampaheriny samy mpanota rehefa samy mifampaheriny samy mpanota dia normal hoe Andriamanitra micomprendre atsika fa risy moty asina ry zanako malala dia miraikitra ao anatin'le zanako malala daolo ny teny dia ao ny sofina dia miraikitra ao a eny tompona dia fa hoe ny mpanota dia sady tsy mahita anazy no tsy mahalala anazy tebolo ireketiny le zany sary zany famodina faniny zany eo anatreny mopera sy pastera odiny faniny satria na miatrana fantena zany mihitsy mopera sy pastera rehoana pastera tsy mopera ty teny ty hoe aza manota intsony dia zany akehitra izy teny marina fa tsy possible olombelona zany mandeha tany ianao a tsy maintsy tafotoina ary milolo lanitra ianao a tsy maintsy lena ka maolona anao dia tsy maintsy novy ianao a tsy maintsy manota dia nefa le Andriamanitra ny teny hoe aza manota intsony iza zany mpandaika am'zareo zany le Andriamanitra ny teny aza manota intsony sa mopera sy pastera fa misy mpandaika miraika aminao e iza zany no mpandaika zany mopera sy pastera fa retondreo dia miteny zany nareo mampandaika an'Andriamanitra na mieritrereita ihany mopera sy pastera nareo ny afaka mangaty amin'ny tranombokin'olona tsirabe na nareo avy any Antananarivo ary miazo mazakazaka ty rahapitrany ety mbola misy ohatran'izao e afaka miresaka amin'ny directe ity eny mba hoaka mihitsy mba eny zareo any Londres na eny Vatican eny zareo natrany amin'ny silamo ara igny mba ho avy eto daholo e fa hatrany anie vo daholo e raisiny silamo raisiny ohatra hoe silamo raisiny silamo ao anatin'ny bokyny silamo zao teny zao ozy alahy tsy hoe le tokosendiny nefa lefa le teneny fotsiny izy nanjara zareo nokaroka an'izany e tsy azonareo lavina mihitsy ny sefer torany jiosy fa ao no misy ny fahamarinana ny fahazavana ary ny torolalana rehetra eny fatrany amin'ny fitsarana azy ary noho izany raha tena silamo ianao a dia ndana vakio ny sefer torany fa ino mitariky ao anatin'ny boky nareo zany aseva avoaka le imamina zany teny zany aseva avoaka anjareo izy iteny io fa miteny zany eny a ka rehefa misy an'izany teny zany eny a zavatra misy nefa ny mpanota daholo ozondrehetra izy ary tsy zavaka am'izany any na ny bokyny silamo ara dia efa miteny mihitsy fa dia mpanota nefa izy dia milaza fa ny Andriamanitra Abrahama koa ny tokoa Ibrahima moa filazany anazy ny Andriamanitra ny Abrahama ny Andriamanitra itongy Elia tsisy azany tsony rehefa tsy teo teniteneny Elia dia apetrao ny bokinay aza kitikitihina le anay rehefa tsy teo teneniny Elia rehefa tonga ny andro ny famererana ny famarihana araka ny soratra io fa tsy ny bokinay mody etsotrona azahoana olona nefa nefa avy eo a tsy mpanana sy takatakana le izy tsy ekena tsony zany avy arenina amin'ny dadanay ny voninahitry ny anarana ary avy arenina amin'ny zokinay ny herinany sy ny fahefanina monjy olona fa tsy fitapitana reo tsony ny olona
fa ny dikany boky nomenareo dia fanavotana ary famonjina. Fa rehefa tafaraka amin'ny Andriamanitra Abrahama izay ahosoany ianarany tonga le teolerety ary ny dadany dia Yahva, dia afaka mifampitana izay tena miaraka amin'ny soratra masina io. Fa tsy hoe tony lasa fanota foana ka ahoana no tsy hitezitra ny tompony aminareo. Fa ny lamin'asan'Andriamanitra rona efa ny zanany dia tsy hososy ianareo akory a, fa navitra izy. Ary rehefa ny anatany ny olona akaiky dia nomeny teny hoe aza manota intsony. Fa iza zany dia tolo amin'ny teny hoe mahazo manota foana kany. Mifanaraka amin'ny teny le tena zanak'Andriamanitra sa tsy mifanaraka? Mifanaraka sa tsy mifanaraka e? Na nomeny teny nareo nge za teo meko daholo ny teny iny hoe tsy mifanaraka neny izy. Ka indrindra ny teny hoe aza manao azantsony fa tsy mety tsony a. Efa tonga eto aminareo ny mpandrinya. Dia mpanehana ny ratsy-saina sy ny tsy mety nanatona ny marina, fa naniratsiana ny fahamarihana ary tsy misy ezaka lavabe intsony io na eny na tsy. Toesantsika ny teny. Zany ireny zany dia mamperitreritra. Dia hoy izy amin'izay bokin'Andriamanitra amin'ny Sefer Torah, Exodose toko 8:20, andininy 7 ka hatramin'ny 10. Exodose 19:3-5. Ry zanak'Israely, zao ny ambara aminareo. Ry taranak'i Jakoba, zao ny ambarako aminareo. Tandreo ny didy dia ny fanekeny. Zany hoe nisy fifanekeny fanaovan'Andriamanitra sy amin'izy sy amin'ny zanak'Israely. Zay ny Exodose 19:3-5. Misy fifanarahana ifanaovan'ny Andriamanitra Abrahama io amin'ny taranak'i Jakoba sy amin'ny zanak'Israely. Iza zany no mandray ty fifanarahana ty. Exodose 19:3-5 natokana ho an'ny zanak'Israely. Zay le nomena le didy folo zay. Zay le aza nampina dia aza ny soratra. Ary tsy didy folo sa tsy fantatra amin'izay. Fantatry ny frantsay ve zany didy folo sa tsy fantany? Fantatry ny anglisy ve zany le didy folo sa tsy fantany? Sy nananamosy fantatra sa tsy fantany? Nanina nefa nareo nafantatry. Nanana dia rehefa tsy ity zany napetraka hoe tsy fantatry nareo. Nahoana nareo nafantatry? Ka dia tena misy mitrangany ahoana ny didy fon'Andriamanitra ny ravana. Zavatra tsy fantatrao na ravana manino. Hainge le zavatra mipetraka e. Lalam-pandrena ho any Amerikana ho inona ny idiran'ny malagasy amin'izany? Fifanekeny fanaovan'ny zareo samy zareo any ny idiranao amin'izany. Ary ny fifanarahana sy ny fifanekena ny fanaovan'ny frantsay samy frantsay, inona ny idiranao malagasy amin'izany? Fa gaga nefa ny hafa rehefa zahatra tao Israely kitikitenareo. Amin'ny kitena koa ny tany Amerika dia kitiko ny tany Fransa. Lalam-pandrenana ny fanarahana Andriamanitra Abrahama tamin'ny Jiosy io, inona ny idiranareo malagasy amin'izany? Inona ny idiranareo frantsay amin'izany? Satria mazava ny teny, milaza ny teniny amin'ny Jakoba izy. Jakoba ka ianao? Ary nanao fanambarana tamin'ny zanak'Israely. Zanak'Israely ka ianao? Ianao na milevy ny any amin'nany ariko zanak'Israely amin'ny ahoana ianao? Aiza ny tanindrazanao azy? Ka raha mbola milevy eto amin'ity Madagasikara ty ianao dia tsy Israely ianao dikan'izany. Mampimebe le jiosy gasy. Raha tena jiosy ianao da milevina any Israely na mandany anina fotsiny eto. Iaho rehefa manena tena mbola mijanona eto. Ka ahoana ny tenin'Andriamanitra tarika hatramin'ny ary ny hafa firenena izay mitandrina ny didy sy masaka le izy atoko fenina ny 10 eo. Manomboka ny 7 ka hatrany amin'ny 7 sy ny 8. Ahoana io teny io? Tena mazavaiko misy ny teny io fa eny fotsiny aloha teny. Ianao veloma tany Israely andevin-tany. Fa zay le izy. Fa reto hafa firenena eto zany raha ohatra ka afaka mitanina andevin-tany zareo. Ka ianao ka andevin-tany. Zay le izy a. Tsy azo foananao mihitsy ny soratra aminy. Tena ekonao le izy fa tena nisy andevin-tany tokoa ny hafa firenena. Reo ihany le zany. Ilay andevy niaraka tamin'ny Môsy
tamin'ny andro ny farao ko farao raha ty tsy tatsonina neny olomino no tomano hoe zakoa tany menara ny toerana nandevozana nandevenana ny farao fa raha tany anao toko mbainao daholo ny histoire iny hoe arioari misy an'zareo rehefa maty a fa aza mety talalina am'izany fa lasa pisy kokekeny tena misy loko fotsiny zao satria le soratra dia niteny mihitsy hoe tsy nanao toy izany tamin'ny firenena hafa izy ka reto olona zay tenenao boky nisy atolo fena amin'ny dimapolo iny reny lay andefitra ny Egypte niaraka tamin'ny zanak'izy reny ary niangavo hoe mba eto mivoaka miaraka aminareo re izahay fa tsara ny andriamanitsinareo reo le navelana andeha ary reo tena mifanaraka mihitsy ny amin'ny teny hoe tao trano nandevoza andevo tao izy ary ny taoana dia tena andevo tany tokoa tsy tia miterakela be tao dia lasa niaran'olona tamin'ny zanak'izy reny dia nitarana teoriana tokoa rehefa niara-mivoaka tamin'ny zanak'izy reny a dia niara-mpenana tao Israelina ary maraka rova misy taranaka ny zareo raha ireo tanàna ireo manao an'izany dia tsy manino fa raha ianao ty Madagasikara ty na ny Angleterre na ny Amerika no miteny hoe zay dia mitarana didifolo izay le taranaka tary da naverina ny Israelina voalohany indrindra dia mety le izy ary aza mitomany hoe zany hoe jiosy gazy zany ao ho tsapaika ao ny adenina anao zany andany volana dia ho tsapaina ny adenina ny Israeliana fa nataoko zany fa tsy nety reo mety reo zany mitomany ho jiosy nareo hoe ho tsapaina ny adenina ka niany izy laza ny famila vanina ndray nefa ina tsy ampavavina vola fa zany androany volalena instituare satria tena profesa mity tamin'izany zapa tsy mety zany vo menao mandika lalàna any amin'ny tsizy foana mety bigo any amin'ny zavatra tsy natao anao ianao satria fandikan-dalàna daholo ny be lehibe eo daholo io antsika ny teny rehefa nandeha zany teny zany zany fanazavana zany dia mbola nitoy le ny teny hoe izao didy zao a dia tsy azonareo tandremana any amin'ny firenena hafa fa tsy maintsy eto Israelina ihany mbola namoana ny didy le tsy azo nampinina tsy azo lesoa hoe eto Israelina ihany Deutéronome toko fahenina andiny voalohany ary ny Deutéronome toko faharoa ambiny folo andiny voalohany samy andiny voalohany Deutéronome 6e Deutéronome 12e zao teny zay ampafantariko anao zao dia ho tandremanao any amin'ny tany zay omenanao lovanao ka ny tany zay lovany zanak'izy reny dia aiza io zonareo eo tsara sotra ve sa eo ananan-kely eo taninareo ve sa eo kaikaiky ny manakara io mety akaikaiky azao Israeliana anatiko ny tany omenan'izy reto jiosy reto dia any Israely aiza zany le didifolo mahazo tandremana zany ao Israely ireny ihany dia honanay zany tia nanonao foanany fa nareo ny nampitandremana didifolo daholo tany aloha tany malaka androany fa zao zao vao miteny hoe tsy izy io maty eo nareo nefa nefa natao bateny tamin'izany ahoana amin'izay zany ny afaka anareo tao so fa toky Eliana avitranareo manatona ny Elia dia miteneny hoe za naraka anao za ho any amin'ny Erosoa dia hoentiko nareo iza ny enenareo reo ka tsy araka amin'ny didifolo tsony iny maro masinasy tsara ny diny hainareo am'izay fa sady nampanikana lalàna nareo tatararatsy dia fitana am'izay nareo le tenina amin'ny tanany efa fa raha tsy angale aza mangalatra tanareo am'izany le planana devoly fa tsy hita n'le teny hoe aza nampina dia aza nisolo no dia faniny raha tsy angale hoe aza mitsangatsanga hitsangatsanga tao samy ny olona nefa le amin'ny tenareo fa ny antony tsy anaovan'ny olona mangalatra tsy zany hoe mitsangatsanga zany tsy mangalatra ny olona satria matahotra eno reky fa hijery polisy gendarme ianao fa ogodany hoe polisy gendarme dia hitatsika ny fiarahamonina
na ely amin'ny vanigary azao misy polisy andarana mandeha ntsony fa foana fa tena fiaina tena tsy haiko ntsony fiainanareo ka aza mody miteninareo mpivavaka hoe dia angalatra zany dia mondolona zany lazainay aminareo zao teny zao tsy teny iny akory no mahatonga ny olona tsy mangalatra tsy teny iny akory no tsy mahatonga ny olona mijangajanga hoe tsy mijangajanga izy fa ny mahatonga ny olona tsy manao ratsy dia tahotra polisy zandaro azao fa diso ny teny asy misoatra reo miarabe hoe aza mijangajanga fa vao maika tonga hoe mampirelina amin'ny alina asy misoratra any akaiky ny volainy iny ao dia apetrao eo dia sy misoratra hoe aza mangalatra eniny eo apetraka eo a samy mamalina ny tsangy eo na ianao io ara mety akan'iny aiza mierle aza mangalatra any am'zany am'zany hitanareo afandrebrebena saina fotsiny eo fa apetrao eo vola 1 miliara dia sy vemorengy mipetraka eo na anakina fotsiny miaraka amin'ny basy samy anatiny eo nosany sara ahoana mareborebo zany le teny sasy fanzany tsy farebirebena le teny farebirebena dolo zany teny zany tahaka natao devoly hatram'izay any fa tsy masakana ny olonanao ratsy zany zay aza mangalatra inona ny raha iny malagasy an'izany neny malagasy ary mbola tsaralava arakaraka nampideny didifolo teto ny zavatozany tany atao tantsika satria tany aloha tany teny mavaky tsy sy mangalatra ao marina azy zany na ny fiarahamona tany aloha tany tena tsara fa am'izao vao miditry ny tranolena dia fandainareo viren'olo te raha zany sary zany tsisy fianakaviana ntsony zao a nefa le malagasy tamin'izay dia hoe trano antsimo sy avaratra zay tsy mahalene mialofa ary valala iray aza hifanapahana irisy ry malagasy nampidirina teo aminao ny didifolo zao ny avalala satria fandikana-lana zany na ataongo belaspace de la nitikizy ty madagasikara ty dia ny mpitondra fivavahana dia raha tsika mahita izy jereo ny korotanao Israel azay mitandrina didifolo iny korotana daholo zay ary zay firenena mitandrina an'io tena tany dia tsisy vaniny zany ary ny aka tsisy madagasikara nisany olarina am'izany aleo velatsika ny fa tsy anylesona tsika parantesika fotsiny eto zany tsika dia tena hita fandikana-lana voadika daholo i teny dada iavay voadika daholo teo izy am'izay rehetrarehetra ka io ane efa en'olona motsy le anava ny didifolo to ndray tsy kiditsika eo any dia hitariko atany am'izay izy juska trany amin'ny hoe fomba nanovany olona ny teny ahoana sa toizany rapitsa fa lehibenareo tsy raha tany hoe lehibe zay foka zay io zany teny hoe toizy foana ka ay daholy zao ny histoire ny didifolo raiky remeteza naizanao zany zany iny haineny io raha tsy haineny io ampianarinay nareo ny histoire an'io nareo olombelona hoe tena mananao foana mihitsy ny tsy hainareo sady tsy nomenao hitsofontsofoanareo zao ny histoire rehefa ho avy hoe osoa io a mety tsara am'izay anao a raha vao tsy azonareo dia tsisy hainareo tsy morinao ty rehefa ho avy ho iahosoa io dia nitaranak'olombelona zany taranakaratsy hainareo tsara ny tantaratanareo tany fa nisy nefilima teto aminareo extraterrestre reo nefilima reo ary reo nefilima reo a dia sanakadivoly ary tsy teny dada iavary dia narigany satria ny mahazo mipelaka planeta terre dia olona zavatra misy anefa ny extraterrestre mipelaka teto dia zay na tonga azy nanefa ny safotrany ary misy zay tuliary hitanareo io tsy haiko na manam-paizana nareo no tsy mahafantatra an'izany fa rehefa makany tuliary io dia mifahatry sary io manomboka ny deluge ozy ny teny frantsay ranobe
nareo tonga hatranobe nefa azonareo olombelona azy ity safidrany dia vokatry ny fitokodinany rano elaela be tamin'ny fivoahany ala amin'ny taninareo a za Madagasikara itrasina rano be ho toliaro io dia ho safidrany zany mahatonga hoe mifasika dia tafakany an-tanety any satria sarina ranomasina toy iny faritra atsimo tamin'izany fotoana izany izy hoe tezana afantaranao zany efa aiza manontany anay fa misaorany io efa nampafantarina ianao dia noho ny amin'le hoe nisy anretony filima reto zanaka devoly reo dia voatery tsy maintsy potehina rehefa potika zareo a dia rava moa zany no everiny olombelo hoe rava moa ny olombelo dia retsy devoly retsy lasa nitsokana nidiny ambony iny fa ny olona maty teo nefa le olona tena mipetraka teo dia n'Andriamanitra no nieritreritra ny hoe tsy asika tsoko safidrano satria nale dia tsy natao tsoko safidrano tsy dilantsika iny fa ezakazaka tsika dia tao anatin'izay sary izay mahafantarana fa tena miratry ny olona ary miratry ny olona ary tsy mirarahany izay famarinana ntsony ny olona dia nanao laminasa amin'izay dala iavasy satria ho avy ny zanany raha ho tonga ty zanany ty a ny planina ny devoly nefany a dia ho ateraka devoly zany iaoso azy zany hoe histoire tsy hainareo zany fa ny planina ny devoly atrany voalohany dia vadiny efa raha voazay sary izay natao tsy nalovany iaoso ainy na fany hoe satria volanota mihitsy ny aiva dia nisaraka tamin'ilay dada niaro anazy izy dia efa tany azakazaka retsy hivady amin'iny tsy hainareo zany satria natao bokinareo zany tsy hainy opérance pasteur zany tsy hainy zany fa zany no teny histoire anareo satria raha voavadina anareo satria napotika anareo planany raha voavadiny reo devoly zany eva zany fa filifily anareo vehivavy rehefa vadiny devoly am'izao afa-tsy zay tonga miaosoarely any fa laha zay ny vehivavy efa fomba vehivavy le izy na ny lehilahy rehefa misy vadiny aza mitena hoe anao tsy ny vadiny ko na hainao manary ranonaina io rehefa ny vadiny ianao saina viaizana tonga anao nanary eny nalainy zareo ny iny ranonaina io dia atao vanamorona ny zazakely a dia hiteraka ianao dikazy fa tsy tamin'ny masonao zany na nanarako anareo mivadivady amin'ny tenanareo ty fa devoly no maniraka anareo anao iny mba aza ho ny tananaka avy any aminao dia efa dada kely anao misy tovolahy-kely manao an'izany dia efa dada kely anao fa alainy hitady olona ho atao an'izany aza ho ataony maika mahitany zany zava-misy aminareo tao zany tantaraiky zany izy makaniny voalohany iny dia efa namany ianao satria efa zanaky efa dadany zanany ianao dia efa dinonareo olombelona rehefa alina ny any misy moa ny ataony efa dino dia mody ataony tsy matadidy mihitsy ninareo fa ray andro any tadidinareo hoe ohatra misy olona ny vaty tamiko ary ny zava-tozy ataony mahita fahafinaretana mihitsy ninareo ary misy ary moa dia vaky vava mihitsy ny teny fa mahafinaritra mivady amin'ny bibilava rehefa ny fanina taminay daholo reny amin'ny tenenao hoe nareo ke raha tsy atanareo ko hoe fahafinaretana be ty ve dia ho arina satria ilay sary bibilava no miresaka amin'ny ataontsika reo bibilava manendiendina fa rehefa alina iny a tsy bibilava fa vatana biby tena biby am'izay tokoa firifiry anareo olombelona nefa zanany daholo zany no mahatonga anareo olombelona tsy mety mentsony ny tenineny any satria mba eketinareo hoe tany amin'ny andro ny lan zéro ataontsika tany zany naterahany mpamonjy nareo la iaosoany tiako tenena satria namonjy anareo mihitsy izy tany iaosoany no teny hoe ry bibilava taranakimena rano mpitondra fivavahana nefa ny teneny io ka raha no mpitondra fivavahana izy Jean Paul Baptiste mba nisany teny azy ry bibilava taranakimena rano ka raha rety faso mpitondra fivavahana io trano ny klasé bibilava manahoana zany le vahoaka entana sy fa hoe pisa dia andao le resantsika ndraiky tonga lay iaosoany ry bibilava taranakimena rano fasana amin'ny lanitra fotsy dia izy ohatra hoe ianareo zanaka devoly ka raha ny Israelana zay mpitanana dity folana no lazaina fa zanaka ny devoly tamin'izany manahoana zany nareo olombelona fontsika miteny zao zay tsisy Andriamanitra ianareo zay tsisy an'Andriamanitra
manahoana zany nareo fa ilay hoe verina fa nisy an'Andriamanitra aza klasy bibilava sy menarany dia ianareo zany manahoana dikan'izany basa mikeko resaka agnatin'ny 10 minitra resony eo akaikinao resony eo akaikinao samy fampirisika dahoana raha ilay hoe verina fa tena hoe misy Andriamanitra raha voateny hoe bibilava re taranakilimenarana re manao ahoana zany le hafa firenena zay tsisy Andriamanitra zany ahoena vateny tade zanaka divolo tena tsisy raisina zao voalazana re zay io sa dia io moa dia voaloha manjakanao mandika lalàna sy mandika teny nareo tikadikanareo daolo zavatra itsy dia ty isaky le teny dia nohony amin'izay saha zay dia nanomana ry dada iavary andana mitady taranaka rakan'Andriamanitra hoe taranaka mifanaraka aminy satria voaka le zanany satria tsy maintsy ho ateraka le zanany mba hafany mamonjy an'ilay olona dia andana mitady taranaka nareo dia nahitany Abrahama izay natonga azy netany Abrahama hoe andana miaraka amiko izy mantsy any Abrahama dia nanaiky Abrahama ary tamin'izany fiantsika Abrahama zany olona zana fa rainy finoana i Abrahama dia ozy ny sasany i Abrahama dia Hebreo tsy ozy ny dikan'izany ka raha Abrahama Hebreo maninona ny ravana dity folo maninona ny tsy taremana dity folo fa raha taranaka Abrahama ty Abrahama dia Hebreo dia tokony hitandrina dity folo ny dikan'izay satria finoana araka an'Andriamanitra le ny Abrahama dia Abrahama le taranaka ny Jiosy ray aman-dreny taranaka ny Jiosy ka ny Jiosy mitandrina dity folo ko maninona no tsy taremana dity folo dia efa teny tsotsomenanao dia tsotsa i Abrahama tsy mitandrina dity folo tsisy an'izany antiny Sefer Torah ny anay tsisy fa zay niforonao any ianao ianao fa ny fahamarinana zay viany aminay tsisy an'izany ary Abrahama zany nitarana no nomena ny dity folo le vao miasantsika teo ary nasaina tandremany eny amin'ny tany Kanana fa tsy aty Madagasikara na Frantsa izy nahazo an'izany fa ianareo hafa firenena kosany ny anareo misy naminasa manokana ho anareo hafa firenena fa za mitsapatsapaka makany amin'izany toerana zany fa tsy nataonareo zany ny anareo Yahosoa no nomena anareo dia mifanify efa tonga izy namonjy zao nareo afaka omenanareo izy aza mino tamin'izahona tsy nomenanao na tsy nomenanao iny toy izy anao inona zany tombatra raha afaka fahotana zany masatrana soa ina tombatra misy tena be dia be voalohany indrindra fahasambarana tsisy ohatr'izany miaingetry rehefa onoka ny fahasambarana zany nadio afaka fahotana tena olona milamina ny lalak'areny tsy mba matahotahotra izy ary tsy mahiorohorotsony ary na iza ny iza mampahory azy tsy ahoantsony satria manana n'ilay antoka ny fiainana mandrakizay izy fa tena misy mpiamina izy ary misy mpiamina ary mampahery azy foana le miaraka aminy Yahosoa tsy mety rery mihitsy zany ilona miaraka amin'ny Yahosoa zany misy mpampahery foana izy misy mpampitraka foana izy misy manome fiadanana foana izy zay aloha zany le ty tsy mampanantena vola zay lero dia tena ialana izy tsy marina zany vola ve ny fototsindasy dia zany no mampanantenana anareo koa fa ny fiadanana sy ny fahasambarana ary rehefa miala eto kosa aminareo dia omena anareo mihitsy ny lanitra ny lanitra ilay fiainana mandrakizay mandalo any aloha nareo atao mahitany any nareo ty nareo tsy afaka mipetraka any aminay olombelona tsy maintsy napetraka amin'ny tany zay no laminasany dada iava dia tsy maintsy miverina amin'ny tany nareo fa ho ampiakarina any nareo mba hijery any ary mba hifaly any satria ao anatin'izay fotoana fampiakarina nareo zany no andeha ny fampijaliana ty tany ty bekanareo dao no laminasa zay zany no natongavinay anao an'izay laminasa zay zay aniny tsotra marina aminareo raha nanafiny zay kekelareo koa zay tsy vanteny efa nteny zany no mahatonga lay mitony melao ny Andriamanitra ts'izy io melao ny fahotana fao ripaka anao e efa nanomenao publicité zahay
ny publicité ndana jereo dao no vaovao fefa miororo ny tany eto amin'ity Antsirabe ty tady fa misy voninkazo eo kaikinany eo ne dana jereo lavaka be ao anananao io aza miteny efa maty io raha manam-pahaizana nareto Madagasikara dana jereo ny ao ambanin'io voninkazo io misy rano be io amboniny eo fa tsy maranonranonareo zay fa anatinareo tototry ny ranomasina nareo ngamotsy tao anaty ranomasina iny naboaka tany Rosia farany teo fa tahaka ny ahoana ny orontany nanjo tany Rosia nefa eny amin'ny 140 kilometre nisan'ilay orontany le volcan mipoaka tahaka ny ahoana zavatra antrano dia aza miteny hoe rano be ve mipoaka zay efa mampitandrina anareo zay raha tsy niteny zay dia diso tahaka le anjely zay ny rano dada iavay any hoe nisy loza Sodoma sy Gomora zay ka samina raha mieritreritra dia maniady vaky Abrahama raha mamahita 50 ve dia alia dia raha lezao ka zao moa tsisy adivata tsoa fa torino marina dia zay miainy tsara manaraka rehefa tsy mihiny dia mendasy io zava-tozantsotona le zay tsy mihina an'izany mahafinaritra be fa rehefa tonga aminao le valilena voaka vavanao aza miantso votsy ary raha mahina iny ianao tonga tsy makany anao mitany efa marary fa mba ataovy eo le vavabe fa rehefa makany eny ampitany tsy mahery ny dikan'izany ka aza be vava fa mbola olombelo zay petaka fotsiny any izy sary zany ny famantaranareo hoe manakaiky mba tsy lazako hoe fa migiadona zany io tsy popoka be lan-tanàna iny eran'izao tontolo zao noteny hoe tonga-drano ery afo mirehitra ery aty Eliany no teny hoe rehetra ny tranga aminareo satria tonga Eliany rehetra amin'ny taninareo mipoaka ny voninkanareo ho avy ny orana mamon'olona tonga-drano ery fa zay tsy teny ho avy ny safodrana efa teny hoe tsisy safodrano tsony fa raha tonga-drano misy ary ny safotrafo misy ho avy aminareo daoly zany zay fa niteny rehefa nampitandrema nareo fa asakasakanareo na iainareo na tsy fa matoa misy zao fampianarana hoe mialao fa mitana fa sahiranao re ianao e tena lavitra izay rehefa tsy mety ianao zakao mivokany re aza menimeny zao mbola tsy mety amin'ny masonay ka ngamo le avertissement tsy mielohan'ny zavatra isy eo mampitandrina izy zay hoe matoa misy zao fanafana zao ho avy ny famelezana ka tsy misy tabatabana hoe araka ny document imperatana rehefa mpanotra dia any amin'ny ely tsy miakina ny document fa miakina hoe afaka fo tsy mala document zay na document ina ohatra hoe tsy mila zany zay nanota sa tsy nanota lasa miova tsy mpanota avesa mbola mpanota rehefa mpanota tatazo mivany rehefa tsy mpanotana dia rehefa tsy mpanota hoentina eo any amin'ny fiainana manak'izay zay ny tombotsoany afaka fahotana ho any amin'ny fiainana manak'izay rehefa avy ao menanareo amin'izay ilay tany vaovao sy lanitra vaovao re Jerosalema vaovao zinareo ao am-botonareo zay vao menanareo zany fa na lanitra teneny teo raha fandaliovany dia olombelona tsy mahazo mipelakela be an'izany fa marika eo amin'ny fotoana ihany dia mety nareo mipetraka ao amin'ny taninareo zay nareo vao mandrakizay ary tsy misy tsony ny fahoriana tsy misy tarika borosy-tsony amin'izany tsy misy anao soferana taxi borosy-tsony amin'izany tsy misy anao nina-tsony amin'izany fa tena hoe lay fiadana be mandrakizay le nitadiavinareo fa rehetinareo tsy ahita an'izany nareo amin'izany ho fona hatrany ranomasonareo ho fona amin'izay ny fakivina satria tsy manahita vandy ho fona daholo ny fahoriana satria tsy manahita ny fifaliana zay le hoe manantona ny Yehosoa satria azo dia zay nentsina ny Abrahama dia tonga hatrany amin'ny Mose dia nisy fifanarana moa taon'Andriamanitra tanaiky Abrahama hoe amin'ny taranakao ny tena virina rehetra dia hivoaka tao Yehosoa dikan'izay dia tonga hatrany amin'ny Mose dia tonga hatrany amin'ny taranak'ireo dia tonga hatrany amin'ny Maria sy Joseph na Maria sy Joseph ozy nareo dia tonga Yehosoa ka mba ahafahany Yehosoa tonga dia nomena didy ny taranak'i Abrahama io didy nomena azy io no natenenina hoe lalàny Mose ary ao anatin'izay lalàny Mose zay misy an'ilay didy fonoresantsika teo ary
3,700 eo nisan'io didy. Dia hitanao izany efa hoe firy tamin'ireo mba nitandremanao manao izay mitandrina didy foana. Ary izy moa nampiandreo fa fony ihany tokony tandremana. Tanareo izany. Efa aza nampina dia aza niasorako ny fony ihany mitandremana reo. Satria nisy didy ao. Ho an'izay mpitandrina didy foana. Eto ary anaty rano ny tômôbilanao raha vao misy kadradraka na fatina kadradraka na biby ala. Eto ary anaty rano. Dia eto manomboka maraina atao difotra hatrany amin'ny motera. Hatrany amin'ny kapô alentinao ao. Hatrany amin'ny tafo. Dia rehefa hariva ny andro, izay vao atosika anao mivoaka tao izy. Izy ataonareo nanao an'izany. Tsy tahaka mihitsy ny zareo mpitandrina didy foana miteny hoe izany kosa raha angaha tsy vita fa mila vana ny Andriamanitra. Mila vana izy satria anao te hitandrina reo. Hitako ianao izay mandefa ny katikataka be anao anaty rano ao, hitako eo. Izay ihany, tsy mila lavabe tika fa ataovy io e. Aza nampiana anao tsy miteny, dia aza niasorana dikan'izany eto any ny entananao. Hatrany amin'ny faravarabe anao vady io aseho batain'ilay osy kely dia alefa mankary anaty any. Za ty tena osy kely fa osy kely zaka tsy izy reo. Rehefa tsy te osy dia mivoaka. Dia ndany eto ary anaty rano ary. Fa raha zany tsy adio farafara tena anao vady eo. Atao makany daolidaholo hatrany amin'ny seza ninonino. Fa aty atao mbola tsy nahita an'izany. Dia ozy amin'izay izy minakavy hoe efa lamina izany fa efa tonga ilay zanak'Andriamanitra nandanina an'izany. Jerena io. Mpandika lalàna ve zany ty zanak'amin'ny avelina ty amin'ny nanaovanareo anazy. Tena mahatsiravina neny ataonareo loha. Manao ny adalana sy tsy mety nareo dia vitanareo teny io zanak'iny avy ity ndraiky miaro sy manavitra anay. Ianao migaigigaigi ihany ko izy navitra anao ahoana. Azonareo. Misy an'izay lalàna izay ao bokin'ny Léviticus toko fahenina ambin'ny folo ao. Léviticus 16 io dia milaza ny fanafana indray manesa-taona ny zanak'Israely. Ka raha inona fahotanana atao zanak'Israely dia misy ny fanafana indray mandesa-taona afaka daholo ninonina dalàna ataonao dia afaka daholo. Dia faly be zanak'Israely mahita an'izany dia manota zany manota izy manao ilay dalàna rehetra dia endrasan'ilay fotoana ary ny zava-doza ao satria misy fitondrana omby ao dia misy fitondrana omby kely ao dia misy fitondrana osy ao fa hitondrana zareo matavy mihitsy ny data iavary ena tonga io fotoana io. Zay na tonga ny data iavanteny efa tovoka amin'ity jaborakena nefa nareo ty ity zatra matavy entinareo ty tovoka io zany. Iza moa no tenareo manaovana io nareo? Halana izy satria nanaovana vera le zany. Rehefa vita ny dada iavaza ny adalàna zany dia nofoana ny tanteraka ny fisoloana. Raha voarava ilay fisoloana na ilain'ny mpitondra fivavahana rehetrarehetra amin'izay dia bahatainy avy any Jesosy Jesosy napetrany teo. Gravy zany sazy. Izy tamono nampanao anareo azy. Zany tsy mahandriamanitra iny Andriamanitra tokonareo io. Nareo ka zany dia io fisoloana io nefa ny mpiteny dada iavay raha vao misy mitondra fanatitra ty amiko aty dia mitovy amin'ny mitondra rakisoa. Raha vao mbola misy mitondra fanatitra ty amiko aty dia mitovy amin'ny mpamon'olona. Raha mbola misy mitondra fanatitra ty amiko aty dia mitovy amin'ny mamolaka vozona rika. Fanatritra zany. Ary raha mbola misy mitondra fanatitra ty amiko aty nareo dia mitovy amin'ny mpamolo samby. Isaia toko fahenina amby enimpolo andiny fahatelo, Isaia 66:3. Aneo manompo samby mitondra rakisoa mamolaka vozona rika mamon'olona izay mbola manao an'izany lava dada iavany izy tsy lava zany. Tsy nekeny tsony ilay fisoloana zany mbola nekeny. Adalanareo izay mbola mitandrina didy folo fa tsisy nina azy mbola atao tsy nekeny. Porofon'izany izy ataonareo mitandrina didy folo mbola mitondra ran'omby na ran'osy da nareo nanao an'izany tsony nefa ny tsy azo mampiana ary tsy azo esorana. Ho anareo raha izay mitandrina didy folo diso amin'ny ray loha meloko amin'izy rehetra
Ary ampahafantarina anareo zany izy ny apôstôly Paoly belona kely tahaka anareo manavita ny teny anareo hoe fa raha mitarina ny ray amy didy nareo dia mpitrosa tsy maintsy mitarina azy rehetra nareo. Ko manino nareo zay laza fa mitarina didy folo tsy nampiana reo foana dikan'izany ny fifanarana tsisy tsony ny fifanarahantsika rava ny fanekena tany. Ary zay ny nambarany apôstôly baiko nomeny ahosoana azy ny fanekena rehefa vita mafy dia tsy fanao no manatsoka na manampy zany Yahoshua efa nitsangana tamin'ny maty mihitsy no namoaka izany fanambarana zany. Galatiana 3:1-5. Ny fanekena rehefa vita mafy dia tsy azonareo ataony manatsoka ny ao anatiny na manampy zany. Tsy azonareo ampidirinao zany Jesoa na Jesoa. Lalàna n'ilay zanaky ny avo indrindra zany nefa dia tsy tahotra an-tseratra nareo na tainginareo tao anatin'izany sary zany, tao anatin'izany didy fosina namozay zany. Ilay Andriamanitra fosy marika be tena mandika lalàna. Tsy mahafantatra ny momba ny tenin'Andriamanitra moa izy tsy handika lalàna tokoa. Zay natonga ny hoe tonga eto ny tompony sy avertoana. Tsy jiosy akory ny tompony zany fa jiosy namiravirana io ka tsy tompony tsony izy. Fa ny avy any ambony ny tompony io tonga eto izy maiza ny ainy dia vonjeny rehefa tsy ainy tatazo ny vany. Toy antsika ny teny ny fanekena rehefa vita mafy dia tsy fanao manatsoka na manampy zany ka vita mafy ary ve le fanekena zay le fantena mipelaka ny besimana valina vita mafy mihitsy le fanekena didy folo sy lalàna Mose fa tena fiantra izy io moa lalàna Mose fa tsy hoe didy folo zany. Fa rehefa nidiny Mose ve le tendrombohitra Exodus 4:20 andininy 7-9. Exodus 24:3-8 dia nanoratra Mose ny teny zay tenen'ny dada Yahva nanomboka tamin'ny adoanika ny Israeliana dia hoy ny teny averitsika am'izay le teny am'izay le teny hoe aza nampiana ny teny aza niesorana ny teny da rehefa didiny Yahva io tsy aza nampiana iny ka inona zany no namonjena ny hafa firenena teny namonjenanareo satria raha vo nesoro ny dada Yahva zany fisoroana zany profety zany maraka anao tsitsy moatsonareo raha vily fanekena iny dikan'izay namoaka fanambarany dada Yahva. Fa ianao koa dia ataoko fanekena ho an'ny olona ary ho fanazavana ho an'ny jentilisa rehetra. Tonga zany ny fanekena ho an'ny olona rehetrarehetra ary ho fanazavana tany amin'ny jentilisa. Batonga zay na zay mitandrina didy folo rehetra fa tena hors sujet. Idirana tokana ho anareo ty tsangana amin'izay Jeremia mpaminany Jeremia 31:31. Jeremia 31:31. Ino ozy Yahva tonga ny andro sy ny fotoana zay anaovy ny fanekena vaovao ny taranak'Israely. Ity fanekena ity dia tsy nataoko mitovy tahaka ilay nomeko azy tao amin'ny tany Egipta fa izy ireny mivakoka iny fanekena iny nefa zany vatany ka tsy araka mintsony ty fanekena ity fa afaka fanekena ity nataoko hoe fanekena vaovao sy dada Yahva ny anarany. Tamin'izany dia lazaina vo anjanak'Israely fa efa laza ny Andriamanitra fo an'ny olona rehetra io zay le Isiaka 42:6 ho famonjena ohatra ny farany tany. Mazava zany fa efa tonga le fanekena vaovao zay famonjena ho anareo ary natokana ho anareo jentilisa. Zay no profo fa natokana ho anareo ilay Yahoshua izy le tena natokana ho anareo ho anareo jentilisa ary zay miaraka aminy dia lasa tsy manao taintsony ilay fanekena vaovao nandatsahany raha ary tonga izy ka
mararina titofolo mihitsy le tompony reto zavatra tsy mena azy ny diva mafy ary zany no to fa tena mpiara ny asa misatany mihitsy le tsy misy motiva mihitsy ny idiranao amin'izany resaka zany fa raha omirona boky nanoratana an'io zanak'ilyavin'io inona ny profo hoe mitanana titofolo izy ao amirona boky no nanoratana azy satria tao amirona boky daholo no nanoratana ny tenin'ny dada Iava hatrany amin'ny tenin'ny mpaminany ary na emosiana dia nanolotra ny momba ny Iosoa amin'ny teny hoe tsisy mitapaka ny taolany fa tsisy nanapaka ny taolany Iosoa niatra taminy zany tao amin'ny boky ny mpaminany no teny hoe ary zaza no teraka ao antsika Emmanuel ny anarany araka boky nisy atoko fasivy any zany be lehibe ny teny milaza an'izany momba ny Iosoa zany tao boky ny mpaminany hatrany amin'ny naterana zay le hoe ao amin'ny ronom-boky ny anoratana Andriamanitra hanao sitraponao tsy misy fitenena zany hoe raha hitanana titofolo izy ajenareo amin'izany interprétation de l'évangile hoe zany no profo amitana titofolo izy ny nanoratana anazy ny ao anatin'ny ronom-boky fa izy dia fanekena vaovao ny olona rehetrarehetra zay le anareo dia tonga izy ary rehefa tonga izy dia izy maty ny ainareo tsara namoana azy ary rehefa maty izy dia nandatsaka ny rano ny fanekena vaovao araky ny Matthieu toko fahenina amboroapolo andininy fahavalo amboroapolo Matthieu 26-28 hoe nalatsany ny rano ny fanekena vaovao eto zany tsika dia mahita fanekena anankiroa samy nisy rano nalatsaka ny titofolo nandatsana ranomby neny Iosoa kosa nandatsana ny rano Iosoa ny fanekena rehefa vita mafy dia tsy fanao ny manatsoka na manampy zany azo afangaro hoe zany eo zany eo sa tsy azo afangaro firenefa ny ataon'ny olombela sy fotoana fivavahana nafangaro sa tsy nafangaro zany madevily azy nafangaro ny devoly io na hoe nataony fampiosina tao ny ranomby amin'ny rano Iosoa Andriamanitra ino ty nataonareo nafangaronareo olombelona ny ranomby ny ranosy nafangaro tao amin'ny rano Iosoa zany io sary nataonareo tena sacrilège ozy ny katolika anao tena fahotana matsiravina mihitsy ety miantsy ady amin'ny dada Iava niantsy ady nareo olombelona sa tsy niantsy ady valimady mahitsy mihitsy ny niantsy ady niantsy ady nareo rano mandringany zay aza manometsina raha misy mifamigana nareo niantsy ady taminazy ozy ana izy anenanao misy mieno a tena misy mieno a ary tena jesosy olona tao nafangaro ny rano le zanak'Andriamanitra amin'ny ranosy fa vetavetana ino ny ty mitrango ty nefa hoe ny fanekena rehefa vita mafy dia tsy fanao manatsoka na manampy zany mampetsika tezera le mpamorona zao sazo tsy mampetsika zao dana mandinikinareo 10 minitra mekaleo dana fampiresaka mampetsika sa tsy mampetsika iza mbalava mampetsaky ny antezera ny avenina zao ay so nareo ny avenina fa izy naniraka ny Eliamonjy anareo namavatana nareo zao famonjena zao ary ny tena aminareo tena ampy zay mopera spastera tany a Vatikary antsona mihitsy ajanony rehefa tsy te hitararana nareo bezay nataonareo zay hatrany amin'ny zareo any amin'ny silamo any ajanony bezay nataonareo zay na tsipotsiponareo any amin'ny elony olona fa tsy zany laminasa-pamonjena dia izao lasa tsy mandota rehefa tafaraka amin'ny Andriamanitra Abrahama ary zay le tena mpilamy Andriamanitra Abrahama ataony sefertoa tsy anota intsony zay tafaraka aminy raha zany maty fatany le zanaky ny avolitra raha mbola mpanoty ianao ary zao ny resana ho azy mbola mpanota
zao ny resana nga tsy ianareo ny teny fa raha minimano teny dia fahatezerana amin'rehetra ary afandevona ny fahavany ho azy rehetra minimano taretrarehetra zany hoe miany ianao e fa tsy rendrena nakoroy Andriamanitra Abraham io ka ilazany hoe tsy raha zany e tsy haindy mbola mety milamina ianao dia mety miteny asany a fa izao ny anjoanareo teneny kely fa tsy mampitahotra fa tsy hoela dia ho avy aminareo titeny tsy afaka andositra ny ananareo fa hivoaka ny biby masika avy any ateny amin'ny biby lavaka atahoranareo fagy avy any mihitsy ny voaka ary amely anareo iororo ny taninareo tena atahotra sy ny tena iororo tanteraky nareo hamenareo daholo ny zavatra rehetra amin'ity planeta terre nareo ty fatrany ny tany itsanareo koa ny amely anareo fa izao dia andro ny fahamalina hamely anareo daholo hatrany amin'ny aretina tsy zaka ny lohanareo hamely anareo hatrany amin'ny hafanana hamely anareo hatrany amin'ny atsika tsy misy zava zay tsy hamely anareo olombelona fa efa ny raha namely anareo daholo ny zava-boary rehetra noho ny amin'ny nataonareo ny tany tsy naninona ny lasa ny vohozina ny amin'ny nataonareo zao mbola ataonareo hatran'izao ihany no teny amonjenanareo mbola nitrakitsahanareo ny vetavetainareo nambaninareo tahaka ny tsy misy dia izy tena maro ny any le teny lelo ny Andriamanitra tsy andrinareo andronay engany ren'olona reny mba hitodika teo ity le iny lasanao fa tena mitenanareo tsy hoela ny atanareo am'izay tsy hoela dia hivoaka ny vavanareo zay teny zao hoe aiza le rangaleny matamata vava iny fa tena zay teneny ty niatra daholo ho tadiavinareo zao olona hitanareo zao lay tsy tianareo nefa tena namonjy anareo lay tsy mirarahinareo nefa tena nitady hevitra namonjy anareo malagasy fa izay tsy malagasy na dia malagasy ny atanareo anao fa za tsy malagasy za tsy avety aminareo matsy fa natao endrika malagasy a mba tanteraka ny teny hoe ary ninosy andra ny lalàny dia tonga eo aminareo zany fa teny mitandako zany tanteranay zany fa tsy mba nirananaka any amin'ny hafa firenena mantsy eoso any fa araka ny teny hoe tsy nirana fa tsy ho amin'ny jiosy any dia ho amin'ny zanak'Israely tsy afaka maka any amin'ny hafa firenena izy fa tsy maintsy ilay ny rano tsy maintsy ho amin'ny hafa firenena halatanteraka ny baiko rehetrarehetra zany natonga nampianatra omaly hoe ray anareo samy mpanota tsy ahafitra ny tenanareo zany nareo e fa matoa misy ny fanafana fahotana tsy avy eto aminareo olombelona le tonga fa iraka avy any amin'ny avo indrindra miteny hoe melany inareo amin'ny fahotanareo fa ity loza mahatsiravina nataonareo maninona ny misosenareo ny teninay maninona ny nahambaninareo ny teninay vitanareo mihitsy na mifangaro amin'ny rano le zanak'Andriamanitra tamin'ny ranomby satria no batainareo zay no hevereo fa zanak'Andriamanitra efa tsisy ny anariny efa diso zany matsisy any batainy avy any ny rano dia izy no miteriterina tao amin'ilay fisoroanana izy no miteriterina tao amin'ilay fisoroanana ka ny teny hoe antsoy Jesosy le Jesosy dia milamina ianao na manota azy sady fandikana ny fanekena rehefa vita mafy dia tsy fanao no manatsoka na amin'am'izany aza ampianareo ny teny aza niesoanareo ny teny nefa jereo zavatra miseho nakasika an'Andriamanitra nareo marina sa diso nakasika an'Andriamanitra nareo sa tsy nakasika mendrika ny fahamalina sa tsy mendrika raro ny fahamalina sa tsy raro ay zay ny antony natongavany Elia anavitra nareo faraparana 2026 izany batisanareo amilady ny farany anareo amiko eto Antsirabe ary tsy hitantsonareo satria zay ho any ampitan-dranomasina amin'ny tsy nandrananay tsy ho amin'ny malagasy rero ny famonjena fa ho an'izao tontolo zao vita ny anjaranay Madagasikara no vidiny ao soa mihitsy Antsirabe ny farany satria teto nandatsaka ny rano ondrikely namony ny ondrikely teto Antsirabe dia
taom-panataovana namono ny olona atao amin'ny Josua tanàna io tahaka ny Sodoma sy Gomora. Ary zany nataona ny Josua miverenanao ary ako atao aminy fa nandatsaka ny rana ondrikely nareo izay olona nitory ny hatsarana sy ny fahamarinana fa nivolonareo le olona ary nalenareo baraka indray rehefa avy eo dia averina aminareo tonga ny mpandringana mifankahiditsika. Izay ny teny maro nomenanareo aza sanginana izahay fa tsy rariny mihitsy ny nataonareo olombelona rehetra rehetra nataonareo an'izany io zavatra io. Fa misaorany Josua izay natolana anteny hoe misy volcan io akaikinareo asa miteniteny foana na mianatra amin'ny besaina fa tsy tompony tenanareo nareo olona nareo ary namboarina kaza miady amin'ny mpanamboatra fa tsy faly aminareo mihitsy ny tompony teny nareo ihany arately fa tsy rariny nataonareo lozika ny fandriana makany aminareo ka aza mamitsangana miady amin'ny mpamoro io fa olona ihany ianao. Fa rehefa enareo kosa zany teny zany dia ngana manavitra ny ainareo nareo tahaka ny andro tamin'ny Abrahama hoe raha mamahita 50 vezany dia andrikany ianao, raha mamahita 50 vezany fa nefa za misotra ny dada Iavava ngamba mety misy ihany ato anankiteny ngamba mety misy ihany ato hitodika amin'Andriamanitra hoe zay kosa anao zay hiverina zay hiverina ary ho azy te hiverina rehetra fotoana ny hiverenanao aingan'izao andany ianao manavitra ny fanahinao avody ny tenanao zany no mahatonga anay mifaly satria avitra ary asiany any amin'ny faly sy avy rehetra hoe andro ny fifaliana re zao andro zay azo teo lavitra rehetra amana ny faly zay petano mafantany fa mafana dia mafana ny fonareo fa mate hifaly araka amin'ny dada Iavana azy te hiaraka hiobina ny ratsy-saina. Izao no teniko aminareo tonga izay amonjy tonga izay tena hanavitra nomeny anareo tompony fofanavotanay azakazaka nareo raha mbola hiady amin'ny zava-tsy marina tsonareo ataonareo ena moa ny ametraka fantena aminao hoe tsy marina nataonao ny antony ivavana dia lasa tsy mpanota fa ngamo Andriamanitra zay maraha zay bilibilany efa tena lasa tsy mpanota ianao inona ny tanjona na tsy taranaka tsy manota rehefa tonga tsy manao ratsy ianao miaraka amin'io zanany io ampy anazy zany tsy nisy teny tametsy tsy mitandrina zao rehefa tsy manao ratsy ianao ampy anazy zay taranakaraka an'Andriamanitra ny tadiavina olona tsy mety manao ratsy intsony tonga ety Eliahy tarika nareo any ame tena mavita an'izany tsy iza re mavita an'izany fa ilaina miraka ana dada malala Iavava ary Josua izany ka raha ohatra ianao te hifaly raha ohatra ianao ka te hifaly teo mavitra andao hiaraka hifaly amin'ny Eliahy manondro izao andao hiaraka andidy ho any dada Iavava hoe sona ma tena avitra kosany ahy avitra nyraso zavatsy alefatsika ataontsika sady sangisangy kely alefatsika aty amin'ny bavoaloha iza ny itsangana nareo mba andeha ho any dada Iavava raha ianao zany afaliana zany bavoaloha dia bafaharoa dia mitsangana zany zay andeha ho any dada Iavava dia leo bafahatelo tsangana dia bafaefatra tsangana za dia andeha ho any dada Iavava bafahatelo andia satria avitra zany na ianao zao teny zao ho any aminao zay Josua ho any aminao dada Iavava dia mitsangana dolo amizay mitsangana dolo amizay zay andeha ho any dada Iavava zay ira ho any dada Iavava sotra dada manana sotra matena avitra zay sotra voninahitra ho dada Iavava iny Josua nenareo miampasitriana amizay toina miara mandina kamitsirana dolo amizay nareo zay hoany amin'ny Josua. Dia samy miteny hoe Josua tena mahavoty resaka dada Iavava
jeo izy sao any aminao zao hoe elana ary amanty Abrahama hoe aza foy izany abainao aza foy hoe zany osoa tafitongananareo hoe zany za hoe tsy avetaveta ny teninao tsony za hoe tsy anao azany hoe mbola mifandrafy amin'ny ranao amin'ny zavatra fa tena raisiko ny ranao anary hoanary elo hoe ny ranao Yehosoa dia ho arovako hatramin'ny farany zao rano nalatsaka ao anazy ao ho fanavotana anao hoe Yehosoa kikika daholo any Yehosoa zay fajaka dia efa mandina dia mbola sytoany sy lenay tsikatsikaka daholo amin'izay zay faly sibate
He
Sana
Would you be
This
Shua Nazara, ya no di lego, ame kwa
Ave
savana utundari yawe shua amira pira chade tunjari fasu baba na tunjari fitiaba na marupeza tunjari nazarana sisi fecha amamina sisi faranya oh tunjari Tunjari fasu baba na tunjari fitiaba na marupeza tunjari nazarana sisi fecha amamina sisi faranya oh tunjari fasu baba na tunjari fitiaba na marupeza tunjari
As
manananantsika azy sa tonga dia vita amin'izay Let's
fa aleo arahana foana zay misy tena arao mihitsy izy hoe rehefa tsy natao any afafirenena izy dia zay mety samyzao fa lasa mandika ranana dia rehefa mandika ranana dia mpanoka ary mpanoka dia tsika hoe mierina zay fa tsy mazava hoe rehefa teny fandaina valo miarabanao to ny fantaneko zany anakiroa ny ray voalohany mahandriamanitra io andriamanitra io fe satria izy andriamanitra dia mahalala zavatra rehetra dia tokony fantany koa nampitarona fitarina malagasy hoe atao malagasy ny anarany fa i mahandriamanitra anazy no mety fa sasy mety satria izy andriamanitra mahalala zavatra rehetra dia tokony fantany koa hoe malagasy ny azo anazy dia sony anarana malagasy koa io zay ny voalohany eo io place ny vehivavy misy lalàna navoaka ny andriamanitra io efa navoaka tany misy hafa aminy any dia hoe indrisy notona ny anarako fa ny voninahitra tsy meko hiafa mahasarotina anazy dia anarana dikanaizay tsy ekeny sombana dia anarana alana efa napetrany zany aleo ny anarana mipetraka aminazy zay misy koa zampianarina nampitsy zay isaka aminazy efa mety fahatenena moa efa teneniny sy lalàna ihany koa nambarany erosoka kimina hoe araka ny tenin'ireo apôstôly reny koa fa tsy misy anarana eto ambaninaga zaolon'olona famonjena tokona ny anarana zay ka am'izay rehefa ty azony famonjena anao dia tsoy eo anarana tokana io zay mahafaka mifokotany ary natokanyolona tsy manota itso raha tsy zany fa dia tsy afaka mifokotany dia io arantsika maitony vai ny anarana tsy sy afaka mifokotany zetynanayarana zay zany mivaly hoe tsy maintsy arana zay lalàna napetraka azo mivaina ny anarana indrisy mitona eo ny anarana fa ny voninahitsy ia rehefa iaiavana anarana io dia petrano ny aiavana ary rehefa zay no mahafaka olona fahotana zay ny marina rehefa iahosoana anarana io satria jiosy lefa mpamonjy lepetraka amin'ny jiosy azy izy fa azo mivaina malagasy na farantsy mangizy fa tena zava tsy mety zany afantika an-dalàna mba mitsipeny ny ela vavy le fantanina dia mifantaneko faharoa zany satria manko zany mba trafaka zany tatabenay zany mba trafaka dia reo zany tena hita mitreo tena vavaka e le koa zany mba tonga atao fivavahana zay fantanisany very zany ro satria tany azy le anarana maro very zay tokony fantaneko soa ny antony mahavery anazy dia tsotra mekanao ihany efa nitsaratra satria rehefa nyteneniny hoe io ny azona famonjena rehefa tsy tafiditra io tao anatinao tsy tafaraka amin'io ny olo anankiray dia mitsipany amin'ny elo tsy misy arazo mamitsiny zany zay na tena tokony hoe misy zao le olona hoe taloha izy dia manompo sambo be ny asan'le ray aman-dreny dia natao mifanatitra zany ny zanany anakohatra dia lasa fanatitra amin'le sambo natao ka raha ohatra zany nefa ny misy fotoana hoe resy lahatra ny zanany io zany mandeha amin'ny tena ho any arosoa dia voadio ve izy voavotsy ve izy Andriamanitra ozy ny lalàna tsy mijery ny andro tsy fahalalana io fa ankehitriny kosa izy mandidy anao mba hibebaka ka rehefa niraisinao le fandidiny hoe mibebahina dia tena mamindra fo izy ary nataoko somarina izy ka mamela ny eloko arohitra rehetra satria zay n'Andriamanitra tena mamindra fo any ateo ihany ka rehefa nijiovo ny indre mandeha dia tena madio zay natona hoe zay efa nijiovo dia tena madio ka raha ohatra misy sola na inona mety nanaovana anazy tany na nanaovana contrat tany divoly ina natao inona ka nitodika any amin'ny ahosoa iny olo iny ray andro dia tsy ananany divoly fa efa nentsony iny fa ny ahosoa amin'izay ary ahosoa ny namorona ny divoly ka tsy divoly izy izista eo anoloanany fa rehefa nanatona ny ahosoa iny anankiray dia miala ny fahefany divoly any ahosoa iny amin'izay sy manikeo ary tena miadana sy minamina ary tena sambatra mandrakizay mazava be tena hoe tombo zay andrikany zay teninao dia raha ohatra ve zany le olona hoe be dia be zany tonga mibebaka dia tsy maintsy aringana daholo ihany ve tsisy hevitra tsony ny fandrinyanana efa voadidy iny efa tany amin'ny androny jaony iny efa nampitandremana ny olona hoe misy ty 2 arivo fotoana lasa zay efa tsisy mivaka n'olona. 2 arivo fotoana lasa zay efa tsisy mivaka n'olona. 2 arivo fotoana lasa zay efa tsisy mivaka n'olona. 2 arivo fotoana lasa zay efa tsisy mivaka n'olona. 2 arivo fotoana lasa zay efa tsisy mivaka n'olona. 2 arivo fotoana lasa zay efa tsisy mivaka n'olona. 2 arivo fotoana lasa zay efa tsisy mivaka n'olona. 2 arivo fotoana lasa zay efa tsisy mivaka n'olona. 2 arivo fotoana lasa zay efa tsisy mivaka n'olona. 2 arivo fotoana lasa zay efa tsisy mivaka n'olona. 2 arivo fotoana lasa zay efa tsisy mivaka n'olona. 2 arivo fotoana lasa zay efa tsisy mivaka n'olona. 2 arivo fotoana lasa zay efa tsisy mivaka n'olona. 2 arivo fotoana lasa zay efa tsisy mivaka n'olona. 2 arivo fotoana lasa zay efa tsisy mivaka n'olona. 2 arivo fotoana lasa zay efa tsisy mivaka n'olona
ka rehefa voadidy tsy maintsy mandeha izy dia tsy maintsy mandeha izy fa ny azo atao sisa dia mamonjy aingana an'le famonjena hoe anatina le mpamonjena zay sisa ny solution-nareo zay ny antony zao fihetsotrona be zao hoe dia aina raha ho amin'ny malagasy dia tena farana ny 8 mars 2026 ny batisanareo tsy misy batisa intsony eto Madagasikara fa mifarana amin'io ary mahazo olo batisa dolo zay ho any amin'ny elo amin'ny tsisy olo nefa dia makany aminay no mifarana satria mamarina ny ampitan-dranomasina zao famonjena izao mba tanteraka ny teny hoe ho famonjena hatrany am-barantany tsy maintsy mandeha koa ny fanatanterana an'izay ary zay zao atao zao ka vonjenaingana ny fotoana satria efa kaiky izany rehetra ny teneko teo zany teny mbola nisy ampy mitiraka mazava hoe efa tena famiteliny to dia le olona ho ariana zay batisa zay zany a raha ohatra izy ka hoe tena resy lahatra tena hoe resy lahatra dia tsy voavonjy tsy mive zany izy manentsy ana ny mpitan-dranomasina sisisa fahijeny da tiavany ala izy zao fa sampirana am'izay manao mitady fle hitany an'izao rehetrarehetra zao hotely ato rena mbola karona zao zany efa sarotra amin'olombelona zany vaninandro zao tsy moramora tsoro zany zao zao nareto Madagasikara dia milamina ozy nareo efa nampianatra hoe ity milamina ity ny tena ratsy indrindra aleo raha mahita ny tsy milamina toy zay no milamina fa nle milaza le milamina ny tena danger eo anazy azavy efa tena mandaina manaraka aloha Miravana ambassadeur-n'ny ny fantaniko ny ambassadeur-n'ny raha araka fampianarana zay netin'ny ambassadeur-n'ny sy mbola mitsinky androany tao anatin'ny alalan'ny toriteny dia ny orina tsara mihitsy hoe raha mandidy folo ary tsy natao ho an'ny hafa firenena ny didy folo ary ekena mihitsy le hoe tsy natao ho an'ny hafa firenena ny didy folo nefany raha mijery amin'ny Jérémia zay efa nitenen'ny ambassadeur-n'ny teo Jérémia 31 hoe anao ino Andriamanitra anao fanekena vaovao nefa jerena le fampianarana entin'ny ambassadeur-n'ny miorina ny Abrahama hoe Abrahama dia tsy maintsy ekena satria izy no rain'ny famonjena nefany i Abrahama nefany dia tena ekena mihitsy hoe avy amin'ny Abrahama nazahona an'le famonjena satria tamin'ny taranak'i Abrahama dia Yahosoa zay nefany i Abrahama nefa dia mametraka mihitsy hoe rain'ny finoana ka rehefa nino ny Abrahama i zanak'Israely nefa nomena ny didy folo dia rehefa mena zanak'Israely ny didy folo dia tokony tamin'ny zanak'Israely ihany le didy folo no mipetraka fa nareo nefa miorina an'le hoe mandrava didy folo anefany mipetraka anao hoe mino ny Abrahama dia manahoana sy manahoana nefa jereny Galatiana toko fahatelo andininy fahafito dia hoe avao amin'ny Abrahama no rain'ny finoana dia nefa ny zanak'Israely ka manahoana zany plasitsika amin'izay fotoana izay hoe raha iaraka ny Abrahama nefany i Abrahama le rain'ny finoana nefany mino ny Abrahama dia ndika ave zany fa tokony hoe iaraka amin'le famanina ny didy folo zany ravana nefa mino ny Abrahama ihany satria mino ny Abrahama le didy folo izy eny tokoka tsy misy didy folo mena anazy koa ao anatin'le finoana ny Abrahama zany tiako tenenina hoe tena mino tanteraka ny Abrahama tsika nefa ny Abrahama le rain'ny finoana satria Abrahama dia zanak'Israely ihany nefany avy amin'ny alalan'ny Abrahama indray nefany le finoana tsy maintsy inoana ny finoana dia teo hoe fandehanana amin'ny Andriamanitra ho araka ny lalàna nomeny dia ikenao le izy i Abrahama ny raisina omeno satria nisy teny nomena azy dia niekely sy nankatoaviny ary tonga hatrany amin'ny famonina ny zana dia nataony ary dia nilazaina fa tena rain'ny finoana izy nonto teo izany hoe ny finoana dia mifankatoavana ny teny ilay nanilaka anao ka rehefa ekenao nilaka dia ny teniny dia zay na teo mino ka i Abrahama nanao azy voalohany tsy fantany eo Andriamanitra hoe fanadidiny fotsiny zao dia lasa izy nandeha ka rehefa manandeha toetrana mino dia zay na teo taranak'i Abrahama izy satria izy lehibe ny finoana rehefa tonga teorina kosiny dia Yahosoa na inoana ka raha taranak'i Abrahama koa ianao dia mila mino zay teneny Yahosoa satria nanondro ny Yahosoa daholo ny mpaminana rehetrarehetra ary rehefa tonga tao amin'ny Yahosoa mino anankiray dia izy milalina sy famarina ary fiainana ka tsy misy mankany amin'ray afa-tsy milala ny Yahosoa andy alaza ny olona zany toy ny fambianan-kely ka ilay vonitenenako teo
ka ny ataon'ny Iosoa tsy misy intsony ny didy folo fa ianao zao hoe tamin'ny maraina dia efa nazava tamin'ny atoandro teo hoe na ilay dadany mihitsy ny aza no nandrava n'ilay didy folo izy nanao azy voaloha satria izy no teny hoe tsy azo amam-pina tsy azo misoa ka raha vao kitehany zany le fanekena taloha dia rava iny ary tsy azo kitehana intsony dikan'izay ka rehefa izy zay nanomeana moa no teny hoe tsy mety intsony ty inona moa zany no tokony hidirana olombelona izy zany rehefa niteny hoe tsy mety intsony ty fa ny mety aminareo lay taranak'i Abrahama zay mino dia tsy any amin'ny didy folo no andehananareo fa efa nanome ny Iosoa azy inonareo koa zay taranak'i Abrahama ankehitriny dia mino ny Iosoa amin'izay satria iny no nomenanareo afa firenena dia manatona an'izay ny Iosoa fa tsy manatona ny didy folo mazava be izy tsy mazava mihitsy be izy mazava toko fa mbola tsy dia mazavazava eo amin'ilay hoe mino ny Abrahama nefany ny hafa firenena dia efa tsy navela mihitsy hoe ino ny Abrahama satria ny Abrahama Israeliana ka rehefa tonga zany Iosoa dia lasa tafiditra amin'izay ny hafa firenena tahaka ny hoe taranak'i Abrahama izy taorian'ny fi Iosoa satria norony amin'ilay finoana zay na tonga nanametraka ilay lalàna hoe misy finoana ka ny atao hoe finoana dia fankatoavana ilay lalàna ka rehefa nanome teny io Andriamanitra io ka inonao dia manaraka ny ianao dia zay na atao hoe finoana zay hoe minoa ny Iosoa dia vonjena ka ilay finoana zany amin'ny mahataranak'i Abrahama ny hafa firenena indray dia nony amin'izy mino ny Iosoa ka rehefa Iosoa ny inonao satria Iosoa dia taranak'i Abrahama dia taon'ny Iosoa no nivoahany teny hoe rehefa minao nareo dia taranak'i Abrahama ihany koa ary zay ny tenin'ny apôstôly zany hoe tsy any amin'inina tsy olanareo toy eo izy ny makariva ny finoanan'ny Iosoa ny zava-kabizo ka rehefa minao ny Iosoa amin'izay ny olona anankiray dia tonga taranak'i Abrahama izy satria mino an'ilay teny nambara taon'ny Iosoa atria hoe mazava aminao ka rehefa tonga Iosoa dia izy amin'izay no finoana lay taritina avy any Abrahama ka rehefa manana finoana Iosoa dia ka tsy izy mihitsy ny andeha-piditra hafa firenena didy folo fa raha ny didy folo ny resany dia voaloaka mihitsy ny aza ke ny hafa firenena roay no hafa firenena ireo ataotra zay fandika-dalàna zany hoe fandika-dalàna ho an'ny hafa firenena ny mitandrana didy folo satria lasa mpandika lalàna izy ka nitenao nefa ny hoe resaky Abrahama dia zay resaka Abrahama ny amin'ny finoana ny finoanany Iosoa amin'izay no mahataranak'i Abrahama nareo fa tsy noho ny amin'ny finoana ny didy folo ka orana dia lasa taranak'i Abrahama nareo non raha tena mio ny Abrahama azy nareo dia tokony tsy hitsoa didy folo satria tsy nataonareo iny zay raha ny tokony hoe zay satria tsy nataony hafa firenena iny ka raha misy hafa firenena mitsofoka ao anatin'ny didy folo dia lasa taranak'i Abrahama izy fa tena taranak'i Abrahama dia mino ny finoana tamin'ny alalay taranak'i Abrahama dia tsy iza fa Iosoa ary Iosoa no teny hoe mahazo miaraka amiko amin'izay nareo ao vonjena ka ao amin'ny Iosoa vao tafiditra ny hafa firenena ary zay le inona dia lasa taranak'i Abrahama koa ianao zay le zany tsy nazany mazava tsara toko zany hoe ao amin'ny Iosoa mihitsy zany no singa iray ahafahana miaraka amin'Andriamanitra zay teny Iosoa zany no tsy maintsy arahana raha tia hovonjena ny olona ray teny Iosoa mihitsy no tsy maintsy arahana rehefa tia vonjena ny olona anankiray ary rehefa mino any Iosoa izy dia lasa taranak'i Abrahama ary lasa mino izy amin'izay fotoana izay satria ilay mahataranak'i Abrahama tsy hoe tena taranak'i Abrahama noho ny hoe descendant de chair avy any amin'ny loha fa tena amin'ny finoana lay finoana le fankatoavana an'ilay teny ka rehefa satria Abrahama tonga azy lay finoana nankatao an'ilay teny izy na hoany iny na tsy hoany teny zay mihitsiny izy tsy mahafantatra azy ilay farany iny izy dia ohatran'izay koa ianareo rehefa teo tonga le fiainana malakzay ka tomano taranak'i Abrahama dia taranak'i Abrahama amin'ny finoana ka le finoana Iosoa lay inoana aza amin'izay ve mazava tsara toko misola lenzaka toko fa tena mazava mataina manaraka azy renaka ireny ka le vehivavy rehefa tsara fanontaniana toko raha ohatra ve hoe misy zaza dia efa tao tamin'ny Iosoa izy fa mbola tsy vita fahalalana kanefa mafy dia tonga dia manatra ohatra ve izy miaka amin'ray aman-dreny raha ohatra ka ny ray aman-dreny tato ka mbola zazakely izy dia voavotsy ny zanakinareo na miray amin'ireo fotsiny aza ny ato dia voavotsy izy raha mbola tsy tonga eo amin'ny toerana mahatonga anazy tonga saina ka ny considéré Iosoa koa zany araka ny teny hoe dia manomboka eo entre 12 à 13 eo vao manomboka manitsaka io zaza ka manomboka tonga saina dia efa tokony tenany izy dia adilika nefa noho ny ady rehefa toa hoe 13 ans satria
ianareo ihany ikisika mbola tsy mety mihitsy raha doza sambola tsy dia misaina loatra tena apelako 13 ans satria 13 ans manomboka mandritra ny zaza manomboka efa maka le anany le vehivavy ary manomboka maka vehivavy ny anahy dia ohatratra zay dia efa tsy mety ka raha ohatra zany no atao anatin'izay période zay zanakanao raina reo vady fotsiny tato dia efa azo antoka ny famonjena zanakanao Mandidianana ohatry ny ahoana zany a olay ho ataonareo manoloana an'ity Madagasikara iny. tena iovanareo mihitsy le famiana aoarana marina ny teninao arahida masina tokoa zay dia tena nahita mihitsy hoe eto ny mbola milama ty taninareo ty tena milama ty taninareo ty fa tena tsy any amresaka milamina ny izy da hoe any amle tsy milamina fa samy mitovy daholo samy milamita daholo zay na tonga nanteny hoe aleo raha nahita le mikorotana zay le tsy mikorotana fa ao ny tsy mikorotana tena ratsy zany hoe ataonareo ahoana mandre iananay raha tany amin'ny andro ny Sodoma sy Gomora dia avy no manasaka nandre ianany zareo dia mieritrereita zany fa tena mizaka mitovitovy amin'izany zatoetrana aminareo akoatra ny zaka mety tsy ho zaka amin'oloanareo na ny hoe santony anaty hoe ivoaka eto aminareo ny biby masika ary fanenjena satria loza be mahatsirama le atao voakan'andro dia mitady hitsoka irivitra nareo any ambanivohitra nefa ny ihany koa hitsoka satria voaka ny biby any anary tena samy fanery tsy tanareo so zay voatena orooro tahotra zany menjonareo voatery zany zavatra zany ary tsy misy tonga rehetra rehetra zay le andala nandositra fa efa akaiky zany zavatra zany efa name famantarana jereo tsipopoka eran-tanàna tsy hoe tsipopoka 26 juin fa ny tsipopoka amin'ity resaka ororon-tany mipoka tsy mipoka ary tsy ary mbola hita zavatra zao kenanay hoe mipoka ny ororon-tany tsy mipoka nefa mbola fiandohana daholo hoe osy hoe publicité hoe io tranga io miteny an'olombelona hoe anomboka ny fanatanterana ny teny ka atao mahita sarina hoe prochainement sy daholo mijery iny izy hitanareo am'izay ny ororon-tany prochainement daholo hoe hitanareo tondradrano mamono olona nefa ny any Amerika izy prochainement daholo hoe tsisy mampahery mahery tsony zao fa tsy mampiala-tananareo ny hery sy ny fahefana fa iny ampiala-tananay toy zany hoe tantakany eo na mety anjao Madagasikara rehefa topio hoe tsy hitanareo e aleo zay satria mimanafotsy efa nampionana fa sarotra amina ny teny hoe tena ohatran'izao tena ohatran'izao satria miakina am'izay dimy euro soa fa tonga fotsiny mandrikana ka ina ny ataon'le mandrikana tsy afaka miteny mihitsy nefa efa nampitandrina hoe zao tontolo zao zao no mena sary tsy ary mbola nisy teo aminareo zany volompoka lava makatsy makare zany nefa defa io izy ary ny voavofarina dia hoe misy volcan tena danger mihitsy ny pour le monde entier na voakan'izay le vaovao ka fa bolinasika am'izay le herinandro lasa tsy nidipitra efa tahoranzy efa mihetsiketsika daholo satria volcan atao sarotra be raha miara-mihetsika nefa nyray amin'izany efa anisany hoe maravarava an'izay tokoa travany ka raha misy mandravana toroa amin'izany dia mitataka any olo no mitranga aminareo nefa ny efa akaika ny fandefasana zany rehetrarehetra amin'ity planeta terre nareo ty zay na miny azo teneny mety mahafapo ihany nefa sady tsy mahafapo Mahafapo tompoko fanontaniana manaraka tsy fantatro température ka tsy miakina mangatsika sy mafana mihitsy izy fa ny hafanana eo ao ambany tany nareo dia tsy miakina mangatsika na ny glasy ary apoka zany dia mipoka satria avy ao ambany izy fa tsy avy ety ambony ka raha miakina amin'le hafanana avy ety ambony dia tena tsy any le sary fa ny zava-misy dia olona ela zany didifolo ohatra za zao hoe tsika zany zao matatatra hoe didifolo tsy tandrema fa ny ao velany zao ny atao tsinam-belanantolo zao dia mahafantatra fa hoe didifolo zany dia tandremana daholo ianao nefa teniteny hoe andrikana hoavo ny lozy nefa anao niteny hoe alahady zao nahitanareo amanfarana amin'ny andro alahady zao nahitana farana nefa ny loza ho avy dia ohatra za zao hoe atsiva be zany zao toa dia
efa hoe loza ny andro anazy satria tsy rehefa tsy tonga tamin'ny aoso any dia zay fa antaniko to loza be ny andro zareo sa nefa aloha loza ny andro rehefa tsy tonga azy ka tsika hoe atahoana anjara tombony teny dia anjaranareo no miaino na tsy miaino fa tsy masaka nen'inona dia ozy anao kanao nefa ty dia mba vonjivonjy eo re zany zany ke zany tokony vonjivonjena kena hoe aiza zany ny ahitanay anao tokony zezika izy fa tsy zany eny dia hitady hevitra ho anareo fa zay fa nampianatra zay fa niteny dia anjaranareo no mitady hevitra manatona ana zay kosa ny olomba izy sa mety hevitra koatran'izay teny anao fa za zao dia hoe fotoana zany efa foy raha pitsy isany efa tsy isany miananao dia rahatapapitsy dia tapitaona fotoana dia rehefa ny olona rehetra nefa dia tena mitany folo daholo ka tsy hita hoe atahoana izy fa zany efa nandefa radio hoe rehetra dia 104 FM tsy haiko hoe firy izy 104.6 zany efa nandeha tety foana ny teny sy fampiarana ka fotony olona fa tsy foto satria nandeha teo foana io fampianarana io fa tsisy netigaina mbola nanao azao fiaraha-mifaly zao hoe mbola hitona olona ndray hoe tanao mbola tsy manana fahadisoana mihitsy ary tsy manana satria nandao zy azo natao zany fa ny olona tsy te hiaino dia tsy hitako inona no ny anaovana an'izay hoe rehefa mahainao zao kosa ka tombasyany hoe tena mamonjy tena dia manatona ay tena ny fanjakany eosoa sabotsy so mbola misy eto hitananareo lahady indray efa tsisy tsony eto fa ny amin'ny fiangonana eosoa dia manatona ny taolona nareo dia misoratra nanana ny batisa dia mahitana fonanay rehefa olina an'izay satria tsy maintsy ahenony feoko foana nareo ary ny feoko iny ino miaro sy miambina nareo azany izay mazany dia mety anao sa tsy mety anao zay izy teko zay mety izy efa ho an'izay ho avy ho an'etso avy anao zany tsy hitantsika zao atao satria kizany moa tsy miinteresse anazy zany fa rehefa mahita an'izany ety zanotra any efa mety tonga zay rehefa ny tareozy nareo dia tsy fotoko fa foton'izay taraiky any ao manaraka anay Fantany dia zao tata zany vao nandreny zany hoe ava ny bodaboda ihany le aloha miainana izy satria zavatra fantatra hatramin'izay dia zao hoe tandreman'olona rehetra zany dito folo zany olona kely dia efa nampianarina zany izany rehefa lahady mitondra kahie kely tandremana gaga nefa raha mandre amin'izao fotoan'izao hoe rava ny dito folo mahampanoka nefa raha ho an'i jesosy dia raha ohatra ve tompo hoe tomano midradradratra ve dia tsy heno ve izy dia milazaiko anao fa raha misy ny tomany midradradratra dia mbola mavita lavitra ny olombelona dia folo fa tsisy solesotra nefa nandika ny teny ka tsy miankina fidradradradrahanao io na miankina fahaizana miteny fa miankina aminao manaraka ny teny efa nomenanareo olombelona ny teny amin'jenanareo fa ny tena mipetraka manina raha rana le izy dia vita tsotra kely iny izy areo dia vita fa le fiavina volanareo io mavoanareo miavinavina nareo noho ny amin'le nampianarina anareo hatramin'izay dia miavinavina nareo dia lasa nareo ihany mitatra ny fahavoazana fa ny fahendrena aleo tsy miditra amin'izany hoe raha midradradrady satria tsisy miaina tsy hainao hoe ten'Andriamanitra hoe indro ny tanany avatsy hoe fa mahavoatra ary ny sofiny tsy lany-dalevana tsy lany-dalevana fa mahare fa ny eloko aloha ny hevitra mamosaraka nareo n'Andriamanitra nareo ary ny fahotanareo ny mampiafina mitavany anareo dia tsy miaina izy ka izy mihitsy rehefa miteny hoe tsy miaina dia izy nareo olombelona rehefa teny rehefa mirokoroketao sy maintsy henonao rehefa miteny hoe tsy miaina tsy miaina ka nandika lalàna ianao dia rehefa nandika lalàna dia mpanota atezerana na ny tena mety anjoanao zay fotoana satria efa miteny hoe za tsy miaina karahaterenao izy heno tena mety raha olombelona mety voafetaka ny tamin'ny asidaky anao satria efa sorena le olona mbola kasiana lasa makasika koa izy dika zay dia tsy mety tsony izy fa aleo arahana zay teneny tsotrany izy manakona ny eosoa dia afaka ny zavatra ampiaia ka rehefa hitomany any ve tsy aleo tomany eo ny eosoa
zay ny fahitreny mazava hoe teny kosa tsy mazava mazava to dia fantankarotoko hoe aolo hoe sefertorantsosy ny sefertorantsosy a io ny boky soratana tany amin'ny nanoka tao Mose nanoratra an'io dia soratana Mose io nanotantara efa tany amin'ny tany izay nivoaka dia nanono Mose daholo a dia izy ny tena nanoratra an'io dia nanomboka tany amin'izay Genesis ozy nareo dia nanomboka tao amin'ny boky Exodus ihany koa dia nisy amin'ny Leviticus dia Numéria dia Deutéronomie dia ireo boky ireo ny atao hoe Sefer Torah dia aorianareo dia mbola misy ihany koa boky ny reny hoe Pitsara na Joshua sy maro samihafa izy nanoratra koa reny dia voasoratra ny bokinareo daholo reny boky Sefer Torah ozy ny Josy dia ao anatin'ireny koa ny tenin'ny mpaminany dia voasoratra ao reny ao anatin'ireny koa ny obolona dia ao anatin'ireny koa ny bokin'ny Salamo tafiditra ao daholo zay dia reny natao hoe olona boky filazaza ty fitambarany reny no atao hoe Sefer Torah ka dia misarasaraka izy tamin'izay fotoana zay fa ny tena Sefer Torah dia ny boky lalàna Mose iny ny tena Torah iny fa ny sisa fanampiny tao satria nanamafy an'ilay Torah daholo dia ankoatran'izay azavanao hoe ka iny tena boky originaly Sefer Torah ilay miteny hoe mahafaka miforontanana izay manaraka ny Andriamanitra Abraham zay ny tanjony azavanao hoe mazava tsara to betsaka to fantany manaraka Arabany ambassadeur sao le tompoko nanome fanontaniana tsy mena tsino tokoa ny olona raha somary biby fanontaniana kely satria ny antony ny fomba nitaizanantsika hatramin'ny fahazazana nanomboka teraka vao tonga teto amin'ny tantsika dia fampianarana hafa no nomena ary raha hevitra amiko ngabitsika rehetrarehetra amin'izay hoe hafa ny fampianarana azotsika mba resaka finoana rehefa teorina nefany a manomboka mialebetsika marana saina mandinika dia raha ny tenako manokana moa zany mampampianatra mpanabe amin'ny tena dia curieux le teny frantsay dia tena nanao fikaroana tokoa aho a tambazotra maro tamin'ny internet zany dia mijery any ezaka mikako hoe iza marina ny tena anarany ilay zanak'Andriamanitra zay mifatsiana teo ambony azo fijaliana narotra ny aino mba hanavotana ny izao tontolo izao hoe iza marina le tena anarany satria le anarana marobe dia rehefa nanao fikaroana tokoa tao amin'ny Google dia nahita hoe Yahoshua marina no tena anarany zany ao anatin'ny kopiany any amin'ny karapanondrony zany tamin'izy teraka tany Jerusalem dia izay tokoa zany karapanondrony zany dia Yahoshua tokoa saingy nefana samarana ny fomba hiantsony anazy dao hoe ny firenena tsirairay tiarina fa biboka tamin'ilay anarana original zany hoe itina tena anarana ao amin'ny kopia nefa tsy letsony olona anazy raha mipetraka amin'ny toerana Yahoshua tenako dia hoe ahoana tokoa moa zany zava-misy ohatra ka tsony olona tsy amin'ny anarana dia amaly ave sa raha iny anarana no antsona mety hitodika ave raha tsy amin'ny anarako tena marina no antsona anahy zao hoe sao dia zany tokoa ary mahatonga mivavaka tsy mivany fangatahana zay ohatrany miatona foana zavatra angatahana tsy minosaka satria ilay anarana zay angatahana le izy ara tsy voafatra tsara koa hoe iza marina moa le izy ka inamba nataoko hoe mazava mety miodikevitra koa isika amin'izay fanotaniko dia mato ambassadeur ampanetretena lehibe fanotaniko dia hoe maro nefa ny firenena maro ny olombelo atao ambony tany maro raha zao tontolo zao no manao an'izay jery vilana zay zany hoe zay
zay fahadisoana zay mety tsy fahadisoana avy aminy fa noho ny fiarahamonina nitaizana azy sy nitaizan'ilay aman-dreny anazy tao an-trano tany amin'ny atokom-pinoana zay misy anazy dia miaino fotsiny izy dia manaraka fotsiny izy manao kopikole fotsiny izy hoe izao zany no iatsona anazy misy manao yahosoa dia misy manao hoe jesoa dia fantaniana tokana hoe arombeko konefa misy manao hoe tsy mametsiny miaro tsy fahalalana raha ohatra kosa ve le olona no tsy fahalalana no tsy fahafantarany dia manonompoana na manonona diso ny anaran'ilay zanak'Andriamanitra zay tokony no masina ka tsy tokony hotsona dia mametsiny azay andro tsy fahalalana zay ve Andriamanitra zay tokony fantaniko overika zany le olona reo zay tsy tena avy aminy zay fa noho ny fanabeazana azo noho ny fiarahamonina noho ny aina manjery sy rehetrarehetra satria nahatrany amin'ny hira zay ino amin'ny radio sy teliarany dia diso ilay anarana zay iatsona n'ilay zanak'Andriamanitra dia zay tokony fantaniana hoe mametsiny azay andro tsy fahalalana zay le Andriamanitra raha ohatra n'le olona zany ka tonga anatona le osoa dia minitsy ny andro tsy farana izy raha anatona le osoana fa rehefa tsy manatona le osoa mihitsy le olona dia tena jerevana mihitsy ny andro tsy fahalalana anao dia anao foana satria darao tsara ohatra hoe le jioso rehefa tonga tany le osoa dia vita le osoa mihitsy no teny bibilavinareo eo izy tao zany hoe tena tsy tia fantatra mihitsy zany Andriamanitra zao rehefa tsy mety any dia tsy mety dia io Andriamanitra marina io Andriamanitra ny Jiosy teny hoe ity ny famonjenanareo ka rehefa nomeny le famonjena ka rehefa tsy arana le famonjena dia tena tsy misy solution mihitsy zany fa na iza any amin'ny eo rehefa manota ny tena problème nareo dia zao nareo tena nampianarina an'ity hoe Andriamanitra mamindra fo zay daholo ny amin'le fahotanareo fa tena diso zany fihevitrinareo zany tsy mbola hitanareo ny famasinany amin'ny lanitra ka tsy azo sanginy zany dada iavasa zany ny famasiana zany hoe tsy mamindra fo Andriamanitra aleo maneza avekely tantaranareo ny tena marina raha vao nanotinareo dia zao décision mivoaka avy any ary ihany reo teny zay mihitsy fa tena mitovy amin'ireo dia volony vadika reo amin'ny dada iavaza izy aniza mivadika dia aringana be dibe izy zavaboary eo ambony lohanareo e ao anatin'izany raha Jesosy ohatrany hoe Jesosy mipetraka ao amin'ny planetany Andromeda io Andriamanitra vavanareo e ao ino mipetraka tsy any amin'ny lanitra zany ino mipetraka fa ambony lohanareo anao dia zany mipety grisy ny grand grisy manafika anareo satokantrano mitarika anareo anota be dibe zareo ao anatin'izany no dika sy nireo karazana extraterrestre be dibe fa ny fantatsy ny olombelona zao misy karazana extraterrestre roa amby dimapolo eto zay ny karazana nivadika daholo reo navadika devoly Satana ka raha vao nivadika ireo tamin'ny dada iavady dia nariny any daholo nary koa nisany zavaboary tsatra ny devoly dia arindana koa nareo saiky nampiavaka anareo le fanao anatinareo nanana fananareo no maolona anareo ary avy any amin'ny osoa io nangatany tamin'ny dada iavady ny avanareo tamin'ny biby sy ny zavaboary rehetrarehetra zay natonga ny ataontsika nanodolona mitovy amintsika sady manahaka atsika menan'le fananareo tsy avy aty an-tany io avy any amin'ny lanitranto io fanahy io rehefa nanotra ianareo no mikikika hoe satria ny dada iavany rehefa nao tsy mety aripaka dolo ka rehefa programme hidina aty satria hoe miterana-reo olombelona programme nidinan'ireo fanareo zany aka ty aminareo ka rehefa programme reo zany hidina nanotra nefa le vatana tety dia le zay mbola taveran-tany nafantatra hoe horipaka androany reo no mikikika hoe mba vonjeo zay iaoso zay natonga ny emoso ny ady varotra nareo tamin'ny dada iavady satria fantany hoe mandringa ny dada iavady noho ny amin'le famatsina tsy malaiky zavatra ratsy mihitsy ny Andriamanitra tena mpamolo io tsy azo lovana razo mamizany izy eny ny fanany mampiditra olonany azy zany zava-doza mampiditra zavatra masiny olombelona zavatra tsy masiny olombelona zava-doza zany tsy anareo saka zany sary
ka ny taraina Yahosoa dia Yahosoa ny taraina no naninaiky da efa hoe rehefa nanota dia tsy maintsy misy tambo izay natolo hoe fahafatesana ny tambony io le nofonareo no nyvonoana iny tsy maintsy navelany dada Yahvé tsy maintsy mandeha io fa ny fanano no andalary avody zay ny saranareo dia le fanahy io natongavana ny Yahosoa anakaty fa tsy le nofonareo satria nofo efa kondane vovoka tsy maintsy hiverina vovo iny tsy maintsy naniny fa ny azo ny dada Yahvé ny verina dia le fanavakana ny fananareo ary iny ny antony dinany Yahosoa tety amonjy ny levana ka rehefa nazo le famindrampota amin'ny dada Yahvé dia tsy mahazo miteny tsony hoe ka zay nge tsy nalala zay tsy misy arrangement mihitsiny ao zaronareo raha nisy famindrampony mena tany alany Yahosoa fa raha tsy zany ripakinareo tsy n'existe tsony narolombelona raha tsy nanao an'iny Yahosoa zay natao nateny hoe tsy alevy hoe manatona am'izay sitrany ahay ny dia faranty zara aza mba nahita n'izy fa raha tsika adivatra hoe dia ahoana le hatramin'izay dia ipetaka ny teny dada Yahvé ka ohatsy hoe manaiky andripakanareo ka rehefa mba mety otinareo arao iny tosana hoe ka lelo nge tsy nalala afotinareo fa tsy fotiny dada Yahvé zay le problème zay tsy le atao tsy azo mikovanininy misy resaka io satria tsy misy mpanota afaka miditra ao amin'ny lanitry na inona na ino teneniny laza minao zany manzay mbola tsy mahary fa misy fitsarana andalovanareo ianao zao ny andalo fitsarana ianao anao tsy nampianaranareo zany ary tsisy nampianatra an'izany ao satria na le mpampianatra aza matahotra an'izany koa raha mahay zany fa zany fitsarana zany dia tsy maintsy hidiranareo rehetrarehetra satria tsy maintsy mandalo oatra anao vao mahazo miditra ny ambony any io zany lazo laza hoe sivana zay natonga ny teny Yahosoa ny teny hoe omeko mpananatra ianareo ary ny dikany mpananatra dia misy teny hoe parakleto ary ny dikany parakleto dia avoka ihany koa zay avoka zany izy hoe mpisolo vava ao anatin'ny bokinareo zany ka iza ny toerana misy mpisolo vava any tribonaly mazava zany fa niditra tribonaly daholo zany ka io tribonaly ao le fananareo no tsaraika dia ao tena tsy misy arrangement fa raha mampiditra olona tsy masina makany ambony any fa nareo mpitsarareo zany dia tsy pelene tsy mahazo mitsara vilana fa rehefa vita ny fitsaranao dia zay vao présentenany amin'ny Yahosoa dia zay Yahosoa vao miteny any amin'ny dada Yahvé dia zay vao accepté ny fidiranareo makany zay hoe tsy mahazo miditra any mihitsy raha vao tsy mahazo ka ny fitiavany Yahosoa anareo natonga zao famonjena zao azonareo dia aleo manatona azy am'izay ary tsy mitady hevitra tsony hoe karaha ohatran'izao karaha ohatran'izao satria ohatra ny anome vana le raha tsy saina foana dia tsy mety le satria ozony hoe mila izy zany tsy mitazona nony amin'ny fahalalana fa tsy izay le zany fa le miditra any amin'ny lanitra mihitsy ny tsy possible tsy misy idirany hoe malala na tsy malala fa ny dikany teny hoe Andriamanitra tsy mijeriny amin'ny misy fahalalana dia tsotra raha ohatra anao ka hiditra amin'ny Yahosoa dia efa fanidaholo tsy fahalalana tany tsy misy mitazona n'intsony condition miditra amin'ny Yahosoa ina fa rehefa tsy miditra amin'ny Yahosoa anao tsy mipetraka izany teny zany raha le very daholo rehefa tsy nafantatra ny Yahosoa mazava aminao am'izay ve izy zavazavakely fa farany ataovitena farany mihitsy anao hoe ena mbola tsy mahazavana ka sady manarareo zay any satria tsy dia matetika tsy isan'andro no ianana amina ohatry zao ambassadeur ka farany sady mahitsy be ngamba titebiko ty dia angalianao mba ambe valim-pantanina tena mazava mahazo takarina ny zaza aza mety ataga azo an'le izy dia valitenao hoe olole hoe mandrava dito folo io zany mba misy barainy kely ihany mipetraka hoe dito folo ane tsy ratsy raha dito folo zany tsy ratsy satria aza mangalatra aza mandainga aza mitsiriritra aza manan'Andriamanitra fa tsy voatanisa kokoa izy ireo fa misy folo zao ary tsara be daholo tokony arahana dia oza hoe fa maninona mato ambassadeur maninona ny zavatra tsara no rodana maninona ny zavatra tsara no ravaina rehefa mety hoe mety manampy amin'ny olona ihany zany le dito folo mba tsy hivilana mba tsy ho tafotohana manana ihany koa moa metina
ifehezana ny fiarahamonina sy tondrana olombelona tsy maintsy lalàna dia izay ny fanontaniako tompoko hoe ino olana mahakasika ny les 10 commandement. Ny dimy folo misy tsara lavitra noho izy dia Yahosoa ao amin'ny Yahosoa misy lalàna fiainana manak'izay dia izay no menanareo zay fa ilay dimy folo manomboka ilay dimy folo dia efa tsy mety aloha satria anao malagasy satria ilay dimy folo miteny hoe zao ny avy Andriamanitra ao izay mitondra anao nivoaka avy tany amin'ny tany Egypta tao amin'ny tranon'andevozana dia apetraka anao fa anteny hoe firy no tranonao tany Egypta dia mety aminao izy ilay zay fa olona avy Egypta daholo mitandrina ilay dimy folo fa raha vao zany dia mampandaky an'Andriamanitra ianao rehetra ka ianao izay malagasy mitandrina azy dia mampandaky an'io Andriamanitra io. Zany hoe dimy folo reo raha azoko tsara lazainao dia didy ho an'ireto zanak'Israely dimy folo fa tsy universel. Tsy universel zany hoe tsy ho an'ny zao tontolo zao io fa ho an'ny zanak'Israely irery ihany. Dia inona zany didy universel didy universel dia Yahosoa izy didy aminazy io natokana ho azo tontolo zao iny no men'Andriamanitra an'iny hoe toy izao ny tiavan'Andriamanitra an'izao tontolo zao nomeny ny sanana natokana mba tsy hovery zay rehetra mino azy fa tsy hoe nomeny ny didy folo mba hovely zay miaraka fa nomeny ny zanany natokana dia ao amin'ilay zanany natokana no mandeha zany iny no didy universel ho an'izao tontolo zao mazava izy. Misaotra anao amin'izay valim-panontaniana zay monsieur l'ambassadeur maromaro ihany dia apetra-panontanianao ohatran'ny hoe dokotera be fa hoe ampy angambany ampy ahoy mafinazy raha soana mapanazana to manana fanontaniana somary hoe manately fa miankina amin'ilay fitena fitondraka anazy zany eo amin'ilay resaka hoe famantarana amin'ny andro farany zany no ohatran'ny misy kely sorazavazava angambany any le famantarana ray aloha dia voareko le fampianaranao hoe tsy hazo mano voa tsy mitovy aminazy fa tsy maintsy zay dia iny moa zany le hoe tsy mahay manota ny tokony vola ateraky le miaraka amin'ny zanak'Andriamanitra io. Fa misy teny anankiray rakotry fa za tsy mahay toko sy andiny moa zany fa le teny no tadidiko dia azavaka arak'izay hoe misy famantarana ho an'ny mino ihany zany dia hoe fahagagana sy fanasitranana dia eo ny tsy azoko satria misy teny mifanaiky amin'izay any ariana any hoe mbola isy ondrikeliko tsy atao amin'ity valo ity rehefa tsy atao amin'ity valo ity nefa ny famantarako azy dia tsy maintsy amin'ny anarana marina moa zany mazava ho azy nefa raha ho jereny zay famantarana ray zay mety hoe any amin'le misy fahagagana sy fanasitranandreo koa zany mety isy ondrikely anazy ihany ve sa hoe zavatra hafa mihitsy ny amin'iny mety efa tsy tamin'izao fotoana izao ve zany zay sa efa tany aloha sa manao ohatrohatr'izay moa zany ny anankiray le ondriko izy mihain'ny feoko dia izy manaraka karaha le ondrikely resanatra dia mila mihain'ny feo Yahosoa ary ny feo Yahosoa dia manala ny olona fahotana fa tsy mipetraka amin'ny fahotana ary ilay Yahosoa dia tena izay mihitsy hoe tsy mitanana didikolo ka raha ohatra ka manaraka an'izay fefely zay ny olona dia tsisy misaraka ny amin'ny Yahosoa dia manatona ny Elia etika satria Elia no nampianatra zany hoe tsy manota intsony zany teto amin'ity planeta ternaire ity ary tamin'ny alalan'ny Elia no nampatanareo an'izany hoe Yahosoa zany fa tsy existe teto amin'ny tanareo koa zany dia zany rehefa tonga Elia ka nampianatra marina raha misy ondry ny Yahosoa dia manatona ny Elia amin'izay izy dia atao batiza vao afaka mifahotana fa tsy hoe izy any ananananka mieritreta fa afaka mifahotana satria ilay batiza natao tany ananana tany dia Andriamanitra mampanoto io tafina io satria ny batiza dia zaona fitafina ka fitafina ina le mipetraka eny aminao eny zany fa raha mbola fitafiny Jesosy na fitafiny tsy haiko tsozy mety nanaovana batisa any dia mbola iny no tafinao ary misotro fanahy anankiray ny ino amin'ilay batisa ka iza le nanao batisanao fa ny fanavy any amin'ino ny epita ary ny epita ny epita ka raha fanampanota ny endoany dia mpanotatra ny afana zay tonga ny farany any fa tsy misy lasa hoe misy ondrikely tampoka fa ny ondriny Yahosoa dia zay vita batisa atao amin'ny Yahosoa nataony Elia ary miaraka amin'ny Elia izy ka zay resy lana ny teny Elia manatona ny Elia fa tsy hoe misy ondry hafa renanana ry tsy any Yahosoa zany
zany hoe ka misy famantaranao zay mino le fagaga misy teny teny zao famantara zao nanaraka amin'ny ametra tanana amin'ny anaratra ka mianaran'izy le nametrahana tanana hatramin'izay ary tamianaran'izy nanaovana le fagaga sady tsisy tamianarany Iosoa nianarany Iosoa zao mandeha zao fa zao izy mifantatsy ny olona ary ny tena Iosoa dia miaraka amin'io iayavay ary ny afantaranareo anazy ankehitriny dia tonga eto Elia dia zay alana amin'izay Elia zay izy nampianatra azy zany no zany ny valiny tsisy any Iosoa reny ireny fa fagagana mandainy ireny satria mpanota reo ka ny fagagana avy any amin'ny mpanota avy any amin'ny divolo ny tetrazy azarona zavana amin'ny tompoka voaraika fa any aloha ny raha fitadavako azy misy teny anankiray zay hoe na ny zanak'Israely ireo ary misy fotoana ny antso azy fa tsy mahafantatra azy hoe iza ny anarany ka raha ohatra ve le olona ilazany raha jerena ohatra mitovy teo amin'ny teny hoe ao anatiny zany milo izy dia mety manao asy izy mety hoe tsy manaraka an'le lalàna ato izy zany fa mety mahatateraka eo zany le famarinana takinan'ny olombelona izy nefa miantso Andriamanitra ihany fa ataontsika hoe tsy le ato zany matsoko fa hafa dia tsy mipetraka zany le hoe le tenin'Andriamanitra tamin'izay fotoana izay hoe nijeren'Andriamanitra ihany rehefa tsy mahafantatra ny anarany fa niantso dia taty aoriana vao nampifantarany azy misy teny namaradada Iavavy tsisy Andriamanitra nefa firenena avekeo boky Efesanina 11:12-13 any dia firenena tsy manana Andriamanitra tsy manana Andriamanitra zany hoe tsy mifandray amin'ny dada Iavavy nanolozanatramarina fa ny teny dada Iavavy tamin'alalay zany mitsangana tsoa ny anarany dia aoka ianao teo batisa mba voafafa fahotana tsy maintsy mandeha amin'le baptême amin'ny Iosoa zay vao azo ny famonjena fa raha zany tena tsisy solution mihitsy lalàna le izy mantsy tsy maintsy makao amin'ny Iosoa ary tsy maintsy atao batisa ao amin'ny Iosoa iny batisa iny mantsy ohatrany hoe manao contrat ianao hoe anaiky an'le famonjena za anaiky novonjena za ka raha ny batisanao tany amin'ny Jesosy ny Jesosy ny zavatra fa dia aza manateny novonjena fa tsy fantatro nozy Iosoa ary raha misy ara miteny hoe zay koa fa atao amin'ny Iosoa dia aza le batisanao ny aiky avy any misy ny batisa iny fa Iosoa mahafantatra ny azy mifantatra Iosoa dia ny batisa miaraka amin'ny Elia mifantatra satria Elia no mitondra ny teny sy ny manafaka ny olona amin'ny fahotana raha misy angalataga dia mety izy angalataga ny olona feno zao fampianarana zao rehefa fomba ny devoly zany saingy tsy ho any any mihitsy le fanamasin'ilay mitarika anao tsy anotainy zao satria tsy zany manori fa ny fanamasina ary tena tsy manotra zay olo miaraka amin'ny Iosoa le netiny Elia ny fampianarana mikasika azy io zany tena tsy azo fitany io Andriamanitra io na hoe retsaka mba ohatran'izao ihany ohatra mba masimasina ihany iny izy masimasina ny fijerinao fa amin'ny Iosoa hoe tsy masimasina amin'ny Iosoa azonao hoe masika rehetra ny manambasa taorana Iosoa solabetsaka tamina tongavanao fa tena fifaliana anay tokoa tonga etana satria hoe tompony teny sotery taorana Josy mazava daholo ny fanazavana hoe tsy natao any ava firenena ny didy folo sy ny lalamosisy tena mahafinaritra tokoa fanazavana fa fantany tompo manitikitika asaina satria hoe ianao tompony teny misy teny zay ao amin'ny Isaia 56 andiny fahaenina hoe raha misy lasoko hoe tsy debris zafady Isaia 56 tafomay sabata sady mitandrina ny fanekena ay le ava firenena zay tompony agatana fanazavana reo efa nazavaiko tamin'ny atoandro fa ireo olona reo le niaraka tamin'ny Israeliany tantany Egypte tena nanana loatra any tany reo le niarany voaka tamin'ny Israeliany reo karazana olona io ary reo mandakandro any dia mbola mipetraka Israely tsy haiko rehefa maty eo na mbola velona fa tsy haiko tsoko izy nefa raha ireo olona reo sy ny taranany zay mipetraka tao nanaraka an'le teny sy nanaraka an'le fanekeny io dia tsy nampanenina dada Iavavy satria efa tao zareo feno ny pepetra hoe iany aloha zay nivoaka avy any Egypte dia zareo koa tena tao feno tsara pepetra amin'izareo tsy misy olana izy dia reo ny atao hoe afa firenena no lesanao io fa raha ianareo ty Madagasikara na ny olona Amerika ny olona ny Chine na ny olona ny France mitsofotsofoko amin'izany dia nandainga ary mandalainy Andriamanitra dia tsy mety azao hoe mazava tsara tao dia mahakasika an'izay ihany hoe raha ho andidy folo
mbola misy teny angakana-panazavana leo amin'le romana hoe ovea foana lalàna fonona isika vomaika manamafony lalàna hoe sanatria zany sanatria zany eto satria fosina mosika natokana Israely dia anazy fa reo Israelianareo nefa teo vonjena kosa dia manatona ny Joshua fa raha mipetraka amin'ny dimy folo nareo efa tsisy famelan-keloka antsony azy io ka dalanareo na mipetraka ao nareo zay ny valale izy io zany a tsy foana ny dimy folo raha ho any zareo Israeliana malakala izy mbola mitandrina an'io ny amiadalany tena tsy division ny amiadalany satria tonga teo aminy Joshua fa tsy mbaray volohany azy Joshua ka ohatran'izao ny sary ina moa nana dokotera tsapa misy aretinao ilaina ve ny dokotera raha tsisy tsony ny aretina zay ina moa ny antony atongavany Joshua tao Israel raha ohatra ka tsisy zata mamono dia tareto sainao misy mamono matotonga izy dika zay tsika zany tsy resaka tsika mafelina fa zareo samy zareo matoa zany Joshua tonga misy mamono azy ao ka mila tonga izy amonjan'ireo dia zay tonga izy a Joshua mamonjy amonjy Israeliana satria manino misy mahafaty azy ao ina le mahafaty anazy mididy fosy raha namosena satria efa nongotan'Andriamanitra ny fisoroana dia tsisy tonga ny fandam-pony zareo zay maty rehetra ny amieo satria tsisy ny fisoroana lozika be natongava Joshua amonjy any zareo azonao ka rehefa nivonjeny Joshua izy a dia mila manatony Joshua amizay zareo ka Joshua tonga satria misy mamono ao ina le mamono le didi folo ny mamono dia zay lay hoe moa mahafona lalana fona vitsy sanatria zany omea mampiorina azy tsara ampioreny izy fa mamono ary manatony any Joshua lay finoana zay mavonjy le mamono vovonjy anao rehefa miaraka amin'ny Joshua na dia ora le mamono azo amizay ve zany Joshua zany ny solution le mamono ao tahaka ny hoe ny pompier ny solution rehefa mirehitra ny hafa ka mirehitra ny trano fa tsy ilaina ny pompier rehefa tsy mirehitra ny trano ampime any zany tonga le pompier tatatata nefa tsisy dina mirehitra io ny izy arika akainy io fa raha mirehitra ny trano normal tonga ny pompier dia ohatra zany mamono le didi folo normal tonga Joshua azonao ka tsy foana ny didi folo ao Israel fa atao amin'ny Joshua izy ny foana satria mamono iny ka tsy hoentina ty amin'ny Joshua zavatra mamono fa mampime any raha ohatra ka zany efa mamono avy any mbola hoentinao maka ty amin'ny Joshua indra tsy verina maty any dika zany dia tsy mety izy azonao fa matoa Joshua namonjy a dia tsy entina atao aminazy tsony zavatra mamono fa raha zany tsy mpamonjy izy io zany zany tena mpamonjy a tsy misy didi folo zany miaraka arava izy ary tena nyrava aina tsy izy nandravany voalohany fa midada ny nandravany voalohany izy nanamafy teo amin'ny azofijaliana raha petrinay mbola tio samizay fa mifaranako teo fotsiny a satria tsika mbola hifahy fa raha petsy toizako ndraiky toizako kely vala tsy ravabe raha rehefa kely sisa dia miditiny amin'le hoe le Andriamanitra ivavaha iza izy ao mazava hoe rehefa nazavana satria azo ary farany mbola eo amin'ny resaka zay ihany le tonga ao Matthieu 5:17 hoe tsisy foana akory ny amin'ny lalàna ohatran'ny hoe voazava teo zay mbola ilanazavana satria mahosarasara ny fahazavana teny tsisy foana akory ny amin'ny lalàna na teray na teny Joël zany ara vao hoe manamafitsika izy zany hoe aza kitikitihany izy Joshua fa repelaka eo fa misy teny amizay manaraka iny mandra-pakateraka izy rehetra zany rehefa tanteraka izy zany foana daholy amizay tao ina zay ary Joshua no natanteraka lalàna tamin'ny fitiavana iny boky mbaloany amin'ny boky amin'ny Romanina izy tsika tsy tadidiko tsara le teny Romanina 15 izy na 13 izy tadidiko hoe fa ny fitiavana no fatanterahany lalàna ka tsy misy manana fitiavana fa tsy Joshua ary nitanterahany Joshua ny lalàna tamin'ny fitiavany tamin'izy miantona teo amin'ny fijaliana satria olo marina izy namonjy mpanota tena tsisy olona manao an'izany fa izy navita an'izany izy zany no tena manam-pitiavana fa raha misy mifamozy dia mety hoe mpianakavy zanaka olona afankatỳ fa ny anazy olona miady aminy mivonjeny ambonibe le fitiavana tika an'izany tsisy mananotra ny anazy ka rehefa tonga izy namonjy a tamin'ny fitiavana dia vita ny fanatanterana lalàna ka rehefa tanteraka tamin'ny fitiavana zay nation ny didi folo sy landamosy dia foana zany hoe mandra-patanteraka izy rehetra ka rehefa tanteraka kosa tamin'ny nataony tamin'ny alany fitiavana dia foana ho azy ny didi folo sy landamosy dia foana ny fanekena taloha
dia miditra ny fanekena vaovao satria tsy azo ampivadiana mihitsy io vao nampianariko tamin'ny atoandro teo hoe tsy azo ampivadiana fa zava-doza mampiakatra teserantata iaka azahoanao zay ve zay ny anton'le Matteo 5:18 azo mazava tsara hoe fanazava vao indrindra mazava fety sodavesaka to ny fanontaniana zany makasika ny didy folo hoe tsy fazavanto hoe tsy any an-danitra zany izy mandarosa rehefa izy le mandarosa hoe tsara ny didy folo fa avy any aminay zany hoe talohan'izy ireo ny zava-kisy rehetra zany tany any fa avy eo hoe tsy any an-danitra zany tena marina zany tsy azo loha tena zavako tsara rehefa io zany rehefa hipotra ny zanak'isy rehetra ka hiaraka amin'ny dada iavana dia namolonana ny didy folo zany hoe ny foronona ho any zareo fa tsy any an-danitra izy tokony mipetraka fa ny foronona hoe ty ho anareo dia etoany tenareo ty ahafahanareo miaraka amin'ny osy dada iavana fa tsy hokony hoe mipetraka any an-danitra azonao zay ve ohatra zao hoe ato an-tranoko ato zao misy mofo vary laoka fa rehefa tonga ianao tsy meko anao ty fa manome zavatra foanao izy zany tsy atao trano fa meko anao fotsy ty manao anao ty ilana mividy mofo any ianao azonao zay tsy azonao iny le didy folo iny tsy aty an-danitra iny fa ny nanomena azy dia dada iavana nanomena azy tsy lalàna rana any an-danitra iny fa dada iavana nanomena azy ho any zanaka izy rery hoe ty ho anareo dia etomany tsy haiko ny azonao zay na tsy azonao zay azo zay izy hoe tsara ny didy folo izy mbanjanao sasy ty avy amin'ny dadanay dia nefa anatin'ny folo hoe tonga ny didy dia velona ny io zany hoe zavatra tsara hoe dia tonga ny io tao amin'ny zanak'olombelona dia tena izy zany a tsara ny izy satria rehefa avy any amin'ny dada iavana to izy nanomena iny a dia tsara foana dikan'izay fa tsy nety tamin'ny olombelona izy fa nataony tena zavatra fa nataonytao dia tsy nety tamin'ny dada iavana tsio ka ny zavatra nisy efa rehefa nialany dada iavana fisoloana dia raha vao tonga amin'izay didy folo a dia tsy isy tsolo ny fisoloana ka rehefa lava ny fisoloana dia velona n'io tany tena marina tsisy nina mahafaka voatanantsolo eo tsy haiko nazonao tsy azonao satria le fisoloana no manala ny fahotana zany zany hoe tao anatin'ny fisoloana zany afaka ampahotana zanak'Israela zay novelana didy ia afaka fa tsy tena afaka fa mba noetritina fotsiny afaka fa tsy misy mahafaka voatana zany zay re lalàna tsy mahatanteraka iny fa mba napetraka fotsiny teo mandrapatonga ny andro ny Ehosoa tonga rehefa tonga Ehosoa fa tena nisy am'izay tena famafana fa ididy folo iny tsy mahafaka voatana zany fa natao fotsiny ho any besiny na profo zany natao mila kilalorany izy ka dikany hoe le teny raha vao tonga ty dia velona io ta tena zavatra efa satria efa nialana Andriamanitra le didy folo ka rehefa nialany mbola hidirana dia voly am'izay no manarotra io arotaka dia voly mihitsy fisiny didy folo vao miapa no talona satria tsisy nina antenana tsony anatin'ny rafitra iny ary ny didy folo mahafanta rehefa nialana Andriamanitra dia aiza hoe le zany so hoe mietrehitra fa tsy maintsy ohatra masina didy folo tena mahay lavitra nareo olombelona reo ke pitsikilon'Andriamanitra tena pitsikilo ka so hoe mietrehitra tsy mahay olona iny izy hainy tsara io ka rehefa fantany fa hoe efa tsy tinda dia vatsony no mipetraka ao ka mbola mipetraka ao ny olonakay voararotany am'izay dia zay nisy natona leteko hoe raha vao tonga ny didy dia velona n'io fa tena mampetsika ny adalàna io io trofon'izany ngamo tsy mpitandrina didy folo daholo mpamotaretrareo miany aminamaly anazy hoe ka ny mpatao nefany tsy on'Andriamanitra zany dia zay hoe miala tao am'izay ile manaraka ny Ehosoa satria iny ny programany Ehosoa ka le izy io nge tsy natao any hafa-fireneny fa natao any Israely any dia tena raha ny hafa-firenena miresaka an'izany tena olo sujet tsika ary atsika so manala baka am'izany resaka zany tsisy afaka baka nareo namiray satria olo sujet satria tsy natokana ho anareo hafa-firenena mihitsy zany didy folo zany za dia mifanotaneko fampianarana efa ela be ihany fa hoe resaka natonga le Ehosoa namonjy ohatra hoe taorinan'ny vadian'ireo anjely ireo natonga le Ehosoa namonjy dia ireo anjely sy ndraindray tao anatin'andro vohitao vavaka anatin'andro hoe voasazy dia Ehosoa nefa namonjy dia Ehosoa nefa tia nisy miaramila naraka aminy ny anjely sy mifanametsarana ary
fanambasana sy rehetrarehetra dia ireo hoe tomboky tsy anisan'le voasazo tao reo anjery sy reo miarapilanao fanaraka tamin'ny tety zany tsy voasazo tao mavadin'andriamanitra be reo satria rehetrarehetra tao daholo fa eo soa efa maty vao manomboka ny kombato amin'ny mavadin'andriamanitra satria tsy nazaka reo soan'ny efa maty le tsy mivady fa nalahelo dia zany tsy azoko hoe taizy reo anjery sy reo miaraka ny soa miaraka tamin'ny tety atrany zany fotsy voasazo tao hoe tonga zany miaramila le zananosany tsara io zany antanikanao hoe le miaraka amin'ny osoa le avy am'izao hoe ny anteny io zany hoe le miaraka tamin'ny osoa tamisy didina anao famonjey dia miaraka tamin'ny tamisy nao famonjey ay raha re tamin'iny a dia efa voasivany osoa le iaraka any sy fotsiny fandezy efa satria tsy izy indray ndraiky niara nivadika fa eo amin'ny entiara-mahery eo zareo zany tena nivadika entiara-mahery eo dia tao anatin'le ambony mbola misy tsy mivadika be dibe le tsy mivadika dia tamin'ireo no nitsongany osoa le iaraka any anao le asa le tiana nitsongo eo efa voamitsombontsombo reo zany efa voafidy voafantana mazava ve voalasaka tao voampazava tao amin'ny mpamiarana azy dia hoe ametrany dia didina ny rehetrarehetra fa ziady Elias sy ny lolo efatra amborompolo ihany no tavajany dia reo ve zany taloha lidia rehefa mivakenan'ireo miaraka aminazy magnety zao rehetra fa dia sara rehefa tonga ny fivadian'ny devoly a ka tesy dadayava dia nazera natao milanty lala rehetrarehetra tao raha nazera dolatra ny efatra amborompolo sy ny zava-maneny efatsy nidina daholo rehetrarehetra reo na iza afa-tsy dadayava rery a ziady a Eliana any Erosoa reo telo ry azy izany janonaka fa dadayava zany efa tesy da tany tsisy resaka mihitsiny zany fa rehefa avy eo amin'izay rehefa andeha Erosoa satria nidina Erosoa rehefa avy eo dia nifantona tamin'ireo izay tsy manao ratsy fa efa mifangaro mihitsy ireo tamin'izany atao farany aminany fa efa nazavelo tanareo hoe fanilolo efatra amborompolo sy zava-maneny efatra kosa ma tsy tany amin'ny farany ambany fa tany ambonimbony zareo no mipetraka tsy mifangaro tamin'ireo ambandreo izy satria afa sokajy be eo amin'ny dadayava fa nidina daholo ny ametezerany dadayava manapeza fa rehefa nandeha amin'izay Erosoa dia nisaraka ny plasareo natao ambany tao izy satria tsy aiko hoe ohatra ty trano ty ny lehibe zany lantilanta zany fa zany lantilanta zany iny tsisy azo andrefesana an'izany ngezany e zany ty taninareo sy lantinareo tena tsy ny ray amin'ny lantilanitra dia akaiky sy kely ny tany raha midolany amin'ny jabona kely mbola kely efa ny tsisy tonga any nininana iareo tsisy mahavy makany aminay fa tsy andealako izy eo tsy misy mahefana makany zany dia ireo a zavaboary io rehefa saraka tao na dia samy tao ambany tao raha zareo a lanitra farany ambany dina takeky mivavatinantilany dia nisaraka reo tao ny ratsy da amy amin'ny côté ary ary ny tsara taty ary miady akery tao ka ato amin'ilay côté ny tsara no nakany Erosoa aretana aminazy azy am'izay ve zany zay kasotra mba mazava ihany hoe zany matoro zany sa tena loatra raha mba ny ambasaderamoso dia fanontaniako zany hoe ahoana tsy nahitana ny anarana so atao anaty baiboly fa Jesosy ny tao dia le fantany zay le fanontany voalohany ay ny antony a nivainy rehefa tesy dadayava tamin'ny Jesoy dia tsisy nafantatra anazy tro zay aloha ny voalohany dia rehefa avy eo any nanafika ny Romanina ka tamin'ny andro nanafen'ny Romanina no natongavany Erosoa satria efa zavan-tany Romanina ireo ka rehefa nivonoany Jiosy Erosoa dia tsy tiany Jiosy izy ary mandaka androany tena tsy tiany Erosoa ny Jiosy lavany zareo mandaka androany izy ka rehefa lavin'ireo Jiosy ireo Erosoa ka nanoratra ny Romanina sy izay nitambatra niaraka tamin'ny Grika dia ny anarany Andriamanitra ny zareo napetrany tao tamin'ny anarana hoe Jesosy zay novadika katolika romana hoe Jesosy no tateorina dia nivadika Yesu dia nivadika Jesu dia rehefa navadika protestanta rehefa tamin'ny teny anglais dia raha hoe Jesus dia nivadika Jesosy rehefa hoe zay tena histoire ka navadika an'izareo hoe anarana Jiosy
nefa le tenin'Andriamanitra hoe avy any Jiosy ny famonjena zany hoe ty mpamonjy zany Jiosy ny dikazay nefa le anaranareo anarana grika vao may nosy ny vadika akasa dia tena tsy mety tsony anarana ka izay na tonga io anaran'io noho ny amin'ny etraketraky le olombela nanaiky iara miasa amin'ny divoly dia vitan'zareo nanovany anarana ary ny profy efa tezitra misy tata iavana ka navelana anao foana ny olona dia tsisy voavoatsy le olona sy ny taranaka le olona zay nanao ratsy satria nanao ratsy reo nanona ny Yehosoa navelana ny tany solanareo ny Yehosoa fa tonga ny famonjena zao fantatsinareo marina dia reo metsitra amin'izay amin'ny filefanazavana satsy le fanazavana dia fanontaniana faharoa hoe ahoana ny hevitry hoe tsisy marina na dia iray akory ny olona itiavananatra rehefa mbola tsy tonga Yehosoa dia tsisy marina na ndray ary fa rehefa tonga amin'izay Yehosoa dia efa no amarininy ianareo efa no amasininy ianareo tamin'ny anarany Andriamanitsika Yehosoa sy tanàna ny fanan'Andriamanitra antsika zay zany hoe le fanahy masina mihitsy ny manamasina ary ny anarany Yehosoa mihitsy ny manamasina ary hoe masina rehefa tonga amin'ny Yehosoa no manakay azao amin'izay hoe izy zany raha mbola tsy tonga dia tsy masina zay zay fantany zay fantany nafinahitsy ie fantaniko tompo tena manakotana be an'izay le fampianarana zavatra anotaniko zany hoe zay koa mba nampianarina hoe tsy mpanoty zay dia nefa gaga be mahero an'le fampianaranao hoe ny ato aminareo ihany zay vao ekiana hoe tsy mpanoty dia zay nefa hatramin'izay koa mba nampianarina zany zany hoe raha tena marina zany rehefa nahenana ny teny hoe tsy mpanota vao misy nampiaka tsy mpanota zay marina zay fa ianareo olombela rehetra na dia niato mpanota daholo ny tena izy profon'izany ny katolika romanina zay ivoany baibolinareo io dia any mihitsy no minaza fa tena mpanota daholo tsisy marina zany ka ianareo zay nampiasa n'izany soratra avy any zany ary nampiasa ny fotom-pivavahana avy any zay mbola miantso Jesosy na Jesoa dia tsy lozika mihitsy nanareo milaza hoe tsy mpanota fa mpanota daholo ny rehetra zay ary raha natao batisa tany amin'izany sary zany nareo dia ny batisa natao rehetrarehetra dia nainga avy any amin'ny Jesoa zay nivadika Jesosy ho an'le mpanohitra zany tsy afaky ny batisa iny novinovina fa nazaonareo fitafiana ary ny fitafianareo nefa dia nainga tany amin'le loharano zay mpanota tany amin'ny lohantany ka ahoana moa zany le ty amin'ny rambony aty nay ny teny hoe zay tsy mpanota tsy lozika be zany fa raha mpanota tany amin'ny lohany fanahy iray nanaovana batisanareo sy ny tena Andriamanitra ka raha fanahy tany amin'ny lohantany mpanota dia ny fanany maneho ny farany koa mpanota no zany ilainga le teny hoe tsy manota zany fa tena manota mihitsy nareo ary mbola nisa nanamafy ny fahotanareo azy ny fiteneny hoe tsy manota nareo nefa tsy ao amin'ny Yehosoa satria ao amin'ny Yehosoa rery vao tena afaka ny fahotana fa eritreritrinareo fotsiny mandeha hoe izay tena ampianarina hoe tsy manota eritreritry zany fa tsy fahamarinana fa raha ny tenareo tena tsy manota tena fiainan'ny olona anankiray tena miaraka amin'ny Yehosoa azy ampiasana zany fa tsy vavateny fa zaka tena iainana izy azonao hoe satria azona azo tsara izy dia ohatry hoe fandraisako an'izy ohatry hoe mila vaniny be hoe zany nareo tsy mila vaniny fa io Andriamanitra io mihitsy ny mila vaniny ka rehefa mila vaniny izy dia mila vaniny koa zahay satria izy ny tompony teny ary zay manaraka ny teniny dia tena tsy maintsy arahana ny teny ninonenina zazy tenenina dia tsy maintsy arahana ny teny zay ny mahalehibe azy ka tsy ny olombelany dia hibaiko anazy fa ianareo manekeny baikony zay rehefa te vonjenareo dia ikeo baikony tsy misy famonjena ny amin'ny hafa fa tsy misy anarana hafa ny menan'io raha mahalata zona famonjena asan'ny apôstôly toko fefatra zany andehan'ny faharoambin'ny folo ka ny mpamonjy zany tokony ananana ka rehefa tsy Yehosoa dia tsy mpamonjy raha narana Jesosy zany tsy navonjy zany fa zay niantso an'izany hatramin'izay mpanota daholo ary manizigizina daholo mpitondra fivavahana hatramin'izay fa mpanota ka raha misy zany zay tony hoe tsy mpanota dia mpamitaka sy mpandainga izy raha mbola Jesosy ivarana na i Jesosy ivarana mpamitaka sy mpandainga izy fa raha niantso Yehosoa anay izy dia tokony anatony anay satria nampianarina ny fanafana fahotana tamin'alan'ny Yehosoa ka tena zany nafaka andreo tamin'ny fahotana petaka ny
fantany fa tsy afaka mihitsy io voatany io raha tsy mandeha batisana ao amin'ny aosoa no zany tsy solution io manatona ny eliany fa indeny ao amin'ny eliany napiny azao dia fantaniko manaraka tompo hoe za zao nampianarina dia nanaraka an'le nampianarina na dia raha ohatra ve zany za tompo hoe maty eo anatin'le za zany tsy nanaraka an'le anareo fa mipetraka tamin'le anahy ihany satria zay nampianarina na dia raha maty hoe zany za tompo dia verany andelo very mihitsy indeny efa tsy manaraka an'io soa tsy misy tialala an'izany mihitsy efa nomeny anareo ny lalàna hoe toy izao fitaovan'Andriamanitra zao toy izao nomeny any Ierosoa ary misy dida hoe mitsangana antsoa ianarana ary aoka ianao tao batisa mba ho voasasany herokanao ary ianao azo ny famelan-kely lalàna mihitsy tsy maintsy miantso an'io anarana io ka ny anarana mitondra ny famelan-kely ka dia Ierosoa ny anarana fa raha i Jesosy tsy mitondra famelan-kely zany fa laika zany tsy mixiste zany mazava ve mazava le izy fa le fantaniko ambasadora zany dia hoe za nampianarina an'le izy dia izy zany nafantatra an'le izy fa tsy za dia tokony le nampianatra anange zany ny atsipany amin'ely fa tsy zay raha njama no mitarika njama dia any akaty daholo izy io dany anie jereo miganagany fa rehefa lasaka ny anatin'ny hady lohany ny volohany dia sady tise gagagagaga no zany tena tsisy solution mihitsy zay le misoranareo any soa amin'ny anjaranareo zao nazonareo famonjena tsisy ninazonta fa tena zay dia many io fa nazavevitanareo ke hoe raha ny planany dada iava io tena na andriganareo zany io tsy mieritry zay no mampamorona mampamorona ny mpamorona rehefa tsy mety aminy dia boka dia mamorona hafandray zay na toe mpamorona raha tsy anareo ary ampianarinareo zany fa Ierosoa no niady mafy anareo ka rehefa mba niady mafy izy aleo manatona azy am'izay izy ike tokony isoranareo mafy mihitsy ny am'izao hoe raha tsy teo izy tena maty ngany no zany tsy misy solution mihitsy le izy ny tokony volona fa zay tsy manino ohatra zany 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 mba mitarika jaadelekady izy mba tseky hoe le mitarika lasa ola hitahitina taveny nona lasa dahoany no zany zany manatony any Ierosoa fa tsisy resaka mihitsy mazava ve mazava tsara dia eo amin'le hoe batisa ozy nareo hoe rovina moa le farany teo amin'ny 8 mars 2026 dia nefa koa le izy tsy efa tsira be fa hoe any an-tanina rivo koa dia raha ohatra zany zay ve tsy manana foe mandeha makany dia zay le tenako hoe mila vaniny tenareo fa rehefa no famadianareo hitafle ary mahavoan'olona reo rehefa no famandeha fa raha hamonjy ny fanahy anareo dia tsy mahita vola diadiavana fre aminjeny ny fananareo tsy mba mety mafandria fa tena marinaka izy vola tsy toko tsy foronange ny laninareo misy tena mivarotra fananana mihitsy raha misy famandia nefany tsy nitondra famonjena anazy fa raha mba zady hitondra famonjena anareo ve tsy reo hoe foy daholo zady ela mba amonjena le fanahy dia mba azo ny fiainana manak'izay le fanahy dia zao ny antanika e dia tsy findivy e zany zany rehetra mba ho any Ierosoa raha mba teo vonjena nde freme dia tsy manana nde ho anatin'izay fotoana zay mbola misy septambra mbola misy octobre mbola misy novembre mbola misy décembre mbola misy janvier mbola misy février 200 000 le frais tsy efa miditra masy enimbolana raha 200 000 divisé par 6 30 000 par jour par mois dia tsy ahilenina mahelikely fety lovana frais dia mba angondry frais le izy hoentina any amin'ny Ierosoa lovana batisa dia tsy foindrive 30 000 ho an'ny fanandry sotry tofoka zay tena fantaniko fa misotra betsaka dia miraso e raha-bahoto
Mialaza zany fanontaniako hoe le didy folo tena azoko tsara tamin'ilay fampianaranao tamin'ny iny hoe tena rava zany sady tsy tokony ho tandremany hafa firenena. Tena mazava be taminahy fa ny fanontaniako zany dia very daholo ve zany dia olona rehetrarehetra tanjona didy folo rehetrarehetra reo mpivavaka be dabe reo dia very daholo ve misy koa tsy mivavaka raha fa mbola manizingizina koa izy hoe tokony tandremana mihitsy le didy folo io dia zany ve dia vonin'Andriamanitra daholo ve be dabe dia zany fa tena matahotra tena miorooro mihitsy hoe tena ho faty daholo zany olombelona rehetrarehetra fa tsisy ho voavonjy mihitsy zany satria be dabe mihitsy no tena mizingizina tsy manaiky an'izany na mivavaka sabata na mivavaka ny alahady dia tena hoe tsy an'izany fa didy folon'Andriamanitra io ve dia angalatra zany dia agnoka zany dia zangazanga dia tena mifikitra mafy daholo mihitsy ny olona hoe io tena izy dia tena ho very daholo ve zany hoe fa zalo tena nahazo hoe tena marina be ilay zavatra nyteneninao hoe tena zatsy tany Israel tany Egypte zany ty andehavo tany dia tena azoko be ilay izy fa reto ilay mizingiziny ndreky dia tena ohatrany hoe lasa nalahelo be zany hoe be be tena Andriamanitra reto ho very reto dia tena ho very daholo ve ety lalana makany amin'ny fiainana ka vitsy ny makany fa migodana ny lalana makany amin'ny fahaveresana dia lasa ny daholo zetrarehetra. Tamin'ny andro Noa koa natsoina ilay olona fa tsy netinitsy be lehibe ny olona hatrany Amerika hatrany France fa nexiste teo zany fa lialana ripaka ary tsy misy afa-tsy Noa valo mianakarery no mivojena teto amin'ity planeta terranareo ty zany ny sarany teny fa tsy maraha zany io mpamono io rehefa tesika tsy mitsitsy anareo zany io fa nareo diso hevitra daholo le miteny hoe Andriamanitra mamindra fo zany tsy marina raha miaraka amin'ilay zanany nareo dia mamindra fo izy ane marina satria nanaraka ny laminazany dia tena misy fitsinjovanao fa rehefa tsy nanaraka an'io zanany io nareo fa fandinianana mihitsy tsisy resan-karazana mihitsy ihany. Ka tamin'ny andro Noa sy nananao sambo Noa midira izay teo vonjena fa tsisy netinety zany olona ka tsy miteny io Andriamanitra hoe dry valy fotsiny ve niditra tato aleloha hemitra kely ny zavatra ty fa sady naripa ny atsisy resan-karazana valo rery valosa valosa misy valo mianaka rery fofotsy tamin'izay fotoa zay dia tsy misy afaka hiteny hoe maty le olona fa zay tsy hitrapony mpamorona zay anjaranao izay miforonona manarano lamilatsany fa tekontsiny ianao zay ny fahendrena zay ka rehefa miteny izy hoe rehefa teo afaka amin'ny fahotany dia manatona ilay zanany Yahosoa ny anarany ary voaporofo ny famarinany ka rehefa fantatrao fa teo vonjena anao minana manatona ny Yahosoa dia vita fa tsy miavonavina hoe ka be dehibe ny izy dia arinao ve fa be dehibe ny olona tany amin'ny andro Noa fa naripaka ny tanana dia tena tsy maintsy manatona ny Yahosoa mihitsy zany rehefa tena teo vonjena tsy maintsy mitady ianao mihitsy zany hoe aiza ny fomba tena natonako an'izany Yahosoa zany zay nahatonga nampianatra ny olona rehetrarehetra zay nenao aty aminany lakle dia za tambatambazina rehefa teo any amin'ny antsinity satria ampelantanako mihitsy ny lakle raha tsy manatona ana reo na tamin'ny Yahosoa tonga tena zaho izy lalina sy famarina ny fiaina tsy mahazo makany amin'ny raha tsy ny alalako marina ny teny Yahosoa za ndray hitondra nareo any amin'ny Yahosoa ary aty amiko ny lakle amin'ny alalan'ny batisa fa zany afaka mampiditsy nareo any ny alalan'ny batisa dia tambatambazo any manompandoany hoe mba ataovy batisa ny izy fa rehefa tsy mety a dia eo no sy mitranona tena nambo mihitsy ny loza raha za manokany fa tena hitako hoe tena marina be le zavatra teneninao fa misy fanontaniana anankiray koa hoe misy zao tsy mivavaka izy fa tsy miraraha zany didy folo zany satria resaka didy folo moa zany teneninao teo dia misy izy tsy mivavaka dia hoe tsy miraraha zany hoe tsy makasika anay zany fa zay nga mitandrina zany didy folo zany dia misy koa mivavaka hoe tsy mitandrina zany didy folo zany dia hoe tsy makasika anay dia reny va zany mivery konkoa reny very daholo rehefa tsy ato amin'ny Yahosoa na iza na iza na ilaza izy koa mba marina
vavany ihany no tena izay fa tsy zatra marina zany fa ny tena olona marina dia izay manana ny fanamasina ihany satria io fanamasina io rery no navita amin'ny bedy sy mananatra ary mikapoka olo anankiray ka tonga tsy mety manao ratsy fa tsy zaka olo manao an'izay enjarako mampianatra ny fanjavan'ny fanamasina ny manao ny fampiarana azy any olo anankiray zany no tonga hoe tena tsy may manao ratsy mihitsy ny ao amin'ny aosoa ary zay mahatonga azy manana fiadanana satria zany no tena fiadanana lay tsy mety manao ratsy intsony mazava tena mazava tsara sady tena tsara be le fampianarana fa za tena iosy fa tena tiako be le izy tena mahafinaritra be anahy zay fa dia sotra betsaka na eno a dia mandrosoa e zay manaraka ary omaly vitsikely fandroany be dia be mihitsy aoafatsy akory dia mosa lefa mifantatra fampianarana efa sekoly fiainana taloha sekoly fiainana fa tsy mivavaka dia fa tsy maniratsira ihany koa dia rehefa ohatra ka zany maty amin'izao dia very maninona ohatra ka hoe maty amin'izao tsy leka baptise very raha ohatra ianao ka androany dia ozy hoe zany dia soratra anarana amin'ny batisa dia efa mandeha ny aloha sady ny famonjena dia zay ataonao dia tsy very any fa raha ohatra ianao na hainao andro any dia mbola tsy hanao batisa ianao tsy soratra anarana batisa dia raha very anao dia tena any amin'ny hery mihitsy dia andany ny soratra anarana amin'ny batisa ianao manatona anao mamaly ny hira teo sy riana hoe za hoe soratra anarana amin'ny batisa dia rehefa manatona azy ianao dia hosorata ny anaranao satria efa namoaka lany iaoso satria iaoso ihany nampijanona ny batisa efa naika nijanona matsio fa nanome famondram-polo iaoso hoe farany ataonao a eria amin'ny mitomasa ny farany lovanao io dia tsy misy trono amin'ny malagasy vitatreo mihitsy ny anazy dia nohony amin'izay nisy famondram-polo iaoso a tamin'ny famarana dia miandry an'izay mitomasa daholo zay rehetra rehetra zany ka na izy anizy tonga dia tsisy batisa mihitsy fa miandry mitomasa daholo dia mba hafanareo manavitra amin'ny fananareo dia ndany misoratra anarana amin'ny batisa rehefa nisoratra anarana amin'ny batisa nareo dia niraisy ny aosoataka ny olona rehefa tianao batisa fa iany any tsy mbola nanao batisa ny amididina voaka zany mazava zay sotra be misoratra anarana zany ianao dia vita anao maromaro fanontaniana saky napetraka fa ohatrany hoe misy mitovitovy hevitra tamiko teo raha ohatra nanandinga dia tena tonga an'ilay vehivavy teo mihitsy hoe zay nge taloha raha ohatra ka hoe nampianatra tany amin'ny sekoly alahady tsisy nampianatra anay mihitsy hoe midanonareo manao ratsy fa nampianarina sy ny dezaina manao tsara dia tiako zany rehefa anontaniako hoe sao dia mba le système kosa ny samy manany azy fa le tanjona raha ihany hoe tsy ampanao ratsy io le système mihitsy mitokana mihitsy ary le système tokana dia efa ny mitady avao hoe mientsoa ny eosoa dia vonjeny nosynymponanao ary mitsangana nsoa le anarany dia aoka tao batisa no voafafa mierika le anarana tokana nefa dia tsy iza fa iaosoa ary jiosy izy fa tsy gazy nefa le natsoa loatra amin'izay gazy dia tena tsy hita hoe ataona ny amonjy avao fa tena danana anatina ny eosoa fa izy tsy ozy dia ndana misoratra anarana amin'ny batisa ho any rehetrarehetra sy mitovy hevitra amin'izany mazava hoe sa mbola iadivatikely fa misy zao ohatranay ambanivohatra zany dia mahafantatra tsara zay hoe misy an'Andriamanitra zany a dia izy namorona tsy misy Andriamanitra namorona fa tsy izy dia tsy rehefa hoe izy fotsiny be zany eritreretinay dia efa izy zay fa ohatrany hoe miexagere zavatra be zany zao a mpiavan'Andriamanitra azo tontolo zao nomeny ny zanany tokana mba tsy hove zay mino azy ary hoe antsoa ny anarana dia vonjena ana mba tsy hove zay rehetra mino azy fa manana fiainana manak'izay dia efa navoaka zany le hoe ndana antsoa izy a dia izy mino fa tsy azonareo olombelona ataony atao hoe rehefa mieritreritra anazy kosa dia ampy zany nareo tena olona zany fa tsisy nampianatra an'izany fa raha mahita teny nareo rehefa mieritreritra anazy dia mety hoe mba meo anareo mba hinoko fa za koa mbola tsy nay an'izay
tsy misy aloha mba matahotra fotsiny zany hoe misy zany Andriamanitra zany dia mahalala matahotra manao amin'ny ratsy atao hoe mba tsy firako kokoa zany tsy dia grave nentina any amin'ny paster hoe nanao an'izao hoe dia izy mba mela hoe tsy mamela tsika tsy misy fahefana ataony mela amin'izany tsara zany fa raha ihany ny mpanafaka sy mpamela helika dia dada iavana ary eo amin'ny rosoa zay ihany ka rehefa teo avela helika tokoa fa tsy mpone zany efa mba masimasina kely kosa fa ny masimasina sy ny tsy masina mitovy azy fa ny tsy mitovy any masimasina sy ny tsy masina dia ny hoe ilay tena masina satria zao ny teny hoe tena maninareo tsy manoty intsony tanteraka ianareo ka ny olona tanteraka dia tsy misy afa-tsy atao amin'ny amosoary ihany satria na iapôstôly olona takan'ireo koa mba miteny fa efa tanteraka nareo tao amin'ny amosoary amin'ny teny frantsay moa dia hoe parfait ary amin'ny anglais dia hoe perfect ary tena misy mihitsy ny parfait amin'ny amosoary ary zay amin'ny amosoary tena parfait mihitsy tanteraka zany fa tsy ohatra lenetriny rehefa zay kosa efa mba masimasina ley ka tsy ny masimasina ny ilaina fa ny tena masina ary ny tena masina dia zay miaraka amin'ny amosoary ihany ary zay zay itsomanao zao dia ho antohitraritra zany izy zavako fanontaniana manetitsika amin'anana raha ohatra zao ka nisy fandriganana taloha tamin'ny andro Noa misy fotoana kely nomena dia tonga ny loza nefa no ihany no miteny teo hoe voarivotoana zay torinan' Jesosy ka maninona tsy tonga ihany ny fandringanana fa ohatrany hoe le loza zany ohatrany hoe nisy foana tany ivelany zay ohatrany ianao mbola hoe tsy miteny ngamba tamin'izany tsy fantatrina hoe efa nisy hoe nisy ny tsunami misy loza efa mitranga betsaka zany ao anatin'izay rehefa nitarika mipetraka hoe tsy manana loatra kely ilay zavatra misy aveno izay sa hoe ahoana dia nanahoana nandritra ny 2 arivo taona ve tsy nisy ilay fandringanana nefa hoe diso Jesosy efa anisan'ny kapoka nanjonarolombela ihany ny zavatra rehefa fa rehefa tonga Eliady tena miteny hoe andeha aminareo amin'izay re tena izy reto zay na tonga ananteny hoe anomboka amin'ny prochainement nareo dia hivitanareo ilay hoe publicité re raha miteny ny soafamasina tany dia nareo koa fa miteny izy fa tsy mba nisy nanome précise hoe risy ry ilay izy fa Elia kosa rehefa tonga tena nanome précise hoe aria makery dia ohatran'izao ny sara ary ny teny farany teo tsy ao anatin'ny baiboly reo misy teny hoe andeha tsy popoka eto amin'ity taninareo ty fa tsy nisy tsy popoka teto hatramin'izay fa raha mipoka ny volokanareo anankiray any mba mipoka dia any afaka herintaona indray na enim-bolana zay vao mahetinareo fa raha nijery amin'izay no vaovao tena isaka ny andro na telo andro raha elaela herinandro efa hito ny anakivavy ka dia misy nomera mipoka ary raha ohatra ka izy tondradrano fa tsy nafatesana olona ny to Amerika fa nytondradrano amin'izao tena mamombitsy ary fanina tany amin'ny sinozy milaza fa tena mahay zavatra fa tsy mampaheriny mahera zavatra misy amin'izao ary tena reo foafy ny avara mamono anay fa potika reny olona ary tena misy maty eny tratranizy ary reny ny fiadohana ho any tsy mba nisy miteny hoe latsaka anareo ny avandra dia atonga tany amin'ny 40 kilao rehefa ho indrina amin'izao vaninany zao zany fa zany no teny tanareo hoe ho avy nitseratra ny ensika anareo fa tsy ao anatin'ny bokinareo nefa zay fa zatra nisy zany ary ensika anareo dolo zany rehetraty tany ty ary teny korotananareo ary teniko anareo oloza teny olonareo sy anjarany Eliady manome précision dia efa eo ataoko aminareo io ka ozany hoe nanaroatra ve tsy manaroatra fa avy any aminay daholo ihany le teny reny fa ny anjarany Eliady zay teny hoe zao dia voka taona zany jetra misoranareo any Eliady mbola tsy miteny Eliady hoe apoay ndraika izy fa manana fa efa niteny an'izany ary mipoka io fa aza miteny ana hoe mba ataoko mba vitanay anareo ihany hitatantara io satria efa nanome indisanareo rehetra daholo izy ka tsy nanaroatra mihitsy ny Eliady fa matoana mbola natao milamotra an'io izy satria Eliady mbola andeha ho any ampitan-dranomasina tsy maintsy ho ampidirina ny any ampitan-dranomasina mba hafeno ny teny hoe tsy ny malagasy any novonjeny fa ny ampafirenena rehetrarehetra ka raha mipoka moa ny zavatra rehetra any aza ntsony afahako mandeha sarotra ny nandehandehanako azy
dia mahitsy be ny teny hoe no ny ampony mbola anajanana ny sasany saina tonga anam'teny hoe raha vita ny batisany 2026 nandro eo aza manantena za Madagasikara ilamy zany za rehefa mampioana ny polisy miaramila sy ny gendarme no manina rehefa tsy ho zakanareo za hitantena ary zay président mety mbola tafapetraka eo da tonga nanteny hoe aza miady ny président eto Madagasikara zany fandrosina zany mananatra mihitsy mebe any le mpanao politika miady seza io fa nareo ihany hitady hevitra hoe ialako ty fa tsy mety ko miteny anareo mihitsy indisy fotsiny mempanareo tadiavo ty Madagasikara ty am'zay tsy miteny petsakely ihany mazava ve mazava be sasaindrindra tena mazava le izy mazava be le tena diso hevitra be azy no tamin'ny heritreritra tena mazava misaotra betsaka makasiraka indrindra fa sy azo fa nainena am'izao dia fantatro le nanitsikitykana misaotra indrindra tena raha soratsika rehetrarehetra mba tena manaraka raha sady manajana masikorana soa ny fantanina manitiketika ny saiko aloha dia mahakasika an'le hoe amin'le Jérémie 31 teo dia hoe fanikana vaovao zany ny zanak'Israely moa zany efa hoe natao anazy le efa nanana lalàna tamin'io Andriamanitra izy dia fanikena tamin'io zany fanikena tamin'ny lalàna Mosesy mazava be iny dia za ndray zany ty amin'ny ampafirenena za gentilisa tsy nisy fanikena fanaovako tamin'ny Andriamanitra za fa diso le toerana mipetrako taloha atsainakamy izy kay zany izy dika za zany tena hoe olona mandeha masosoa zany dia aty amin'ny za zany dia azo fanakana famina hoe ahoana zany afahako milaza fa hoe vaovao amiko le fanekena satria za mbola tsy nanana le taloha zany zay zany hoe le fanekena vaovao zany raha niotra tamin'ny Israelianina le izy satria ny Israeliana efa nanana le taloha dia amin'ny Israeliana izy vaovao rehefa menana azy be le vaovao ka io fanekena vaovao zay natokana ho an'ny Israeliana tamin'izany fotoana zany io no misomatra ho an'ny hafa-firenena koa zany hoe ity fanekena vaovao dia no nampidirana ny frantsay ny anglisy ny comoriana ny malagasy ny afrikana miditra ao anatyty fanekena vaovao ty tokazay dia tonga amin'ny frantsay zay zany dikanyteny hoe fanekena vaovao zany hoe za tsy nanana koroko hoe fanekena vaovao ka par rapport amin'ny Israeliana natonga azy teny hoe vaovao mazava zay ve izy mazava asa ihany tena fantaniko zany raso miaraka anay efa mitady voisinahitra satria maheno fitely antsanako ny tanymarimbany dia zay mihitsy ny tena namporitra hoe anaraka anareo aty fa tsy mbola tsy hoe mazava zany tiako anotaniana hoe ianao mamonjy ny olona tsirairay avy ary isam-paton'olona fa mijery fa tsy isam-pianakaviana na isam-paritra na isam-pirenena ohatr'izay fa tena ataonao isam-paton'olona le izy mba mavandraka kely fanontaniana hoe mba manahoana amin'ireny olona tsy manan-tsaina tsy hoe amintsika zao samy hita-maso maharitra zao fa atao hoe manan-tsaina fa tsy tia lalana betsaka io karaha zay fampianaranao zay fa nytiako tenena hoe le mba manana faharariana ara-tsaina fahasembanana ara-tsaina zany nefa izy ohatry hoe tsy ho afaka mampitena mihitsy amin'le batisa tonao na lava zay andro zay na foy zay fa atao hoe mbola kely amina lebiara dia tsy ho afaka amin'izany dia mba manahoana tompoko ny famonjena azy fahendrena dia eto mankaty amin'ny eosan foana le olona dia vita fa rehefa mifoana izy dia any eosan am'izay mijerana azy dia manarak'izay mba tia hamonjy koa zany no tena moa rehefa hoe hovovonjy dia tsy maintsy hoe mba tokony hamonjy lalam-piainana sy lalam-pitiavana angamba zay rehefa hoe vovonjena zany ianao dia mba tia hamonjy misy indray nefany ao anatin'ny tanàna zay moa ny ambanivohitra be any ao anatin'ny ankonana ohatr'izay zany dia misy zazakely mba tia andeha izy mbola tsy tratry zay batisy zay koa izy nefa dia ahoana ny famonjena azy dia le 2026 ve
zazakely mihitsy izy zany fa mba hoe manala le ao say fa mba ampianarina ohatra izy izy natao amin'ny eoso ka hoentina atao amin'ny eoso foana dia manaraka anazy foana ny teny eoso hoe rehefa tato amin'ny eoso ny ray aman-drenina dia mandeha ny amin'ny foana ny famonjena. na tsy ato tompo fa manaraka anay izy zany raha ny tena marina raha le zazanay manaraka anareo foana ka tsy miala aminareo no ny aminareo mety resy lala dia anato amin'ny eoso dia mety izy mety koa rehefa tonga anazy koa famonjena zany hoe rehefa manaraka anareo foana izy dia mikisaka mankany anazy koa famonjena. soka tompo ty lasanareo indray zany lasa miaro anazy dia mety zany mazava be lasana tompo soka tompo ahoany lehibe zany mametraka fanontaniana zany ahoany naravanao tompo ambasadorany ao sa fanontaniana tompo enao ve mpitondra fivavahana zay mba fanontaniana manitikitika ny saiko mpitondra olona ho any amin'ny lanitselinanitra eny tompo dia fanontaniana manaraka hoe fa maninona kay zany enao no tsy mba manao ohatran'ireo le any amin'ny fiangonana le mitovy le raha satria za mantsy mihaino radio dia rehefa mihaino radio azy satria misy aty fety ty dia ny olona mitory aty misy fahagagany misy fanasitranany pitika ny beky dia sisisisisy hoe tahina poketra fianona posinao fa maninona kay zany ianao tompoko tsy mba manao an'izany dia ahoana zany fomba zahoana olona za tsy ny rahana hitady olona fa ny rahana monjy olona samby hafa mihitsy zao ny mitady olona dia miketriketrika fa ny olona mamonjy tsy miketriketrika fa miteny ty marina dia manatona sy defontsina io zany tsy manao laminasany amin'ny hoe ahoana azo olona raha misy ny tokony eritreritra an'izany dia ny tokony le teny no eritreritra an'izany dia manilaka anazy ka nanyrany anazy tsy anao zay fa hoe da nampianary ny olona dia zay voalary anay feany izy dia mily toy zany hoe ahoana anao tsy manao fahagagana tsy manao fanasitrana efa nampianarinareo le hoe ianareo tsy ao amin'ny nofo fa ao afanana raha misy zany ny fahagagana zay hoena natao amin'ny nofo le izy fa tsy ao amin'ny fanana ka zay no mampiavaka ny ely any rehetrarehetra ty ny mpitondra fivavahana le hitenenina dia resaka nofo ny resana ary mampirondra ny nofo izy satria nofo ry zareo rehefa zany izy mivoiny amin'ny fitahiana sy ny fahagagana zavatra ho an'ny nofony fa tsy ho an'ny fanana satria tsisy afaka fahotanana andray ary tantarao zany fa voafetaka anio iny nampianary teo hoe ny alika jamba ny taolana fa ny olona kosan'ny jamba ny fitahina ka fitahana ny fitahina le olona dia tonga daozo rehetra nefa tsy tonga saina hoe izy no ty andriamanitra mba tompony aty ka manao an'izao fahagagana zao le andriamanitra tompony zareo nefa ny mampanota azy dia avaiza mpanota ny mpanota dia vainy amin'ny tevoly dia samy tonga saina zany tonga ny soratra masina teny hoe ny fiavy ley dia araka ny fiasan'ny satana lay tena mpandika lalàna misy eo amin'ny fanaovana fahagagana mandaingy ary ny famotana ho an'ny zay very zay mitazona ny tsy famahinana anympokonareo misy azy mitetra tesonaina faroatoko fanoa dia mivavatsiny fasika ary dia sena tena mandika lana reo lay manao famantarana sy fahagagana mivoy ane zavatry ny nofo izy fa tsy mivoy ane zavatry ny fanana ela rehefa tonga dia tsy nampanantena hoe mety volona aloha na meka zao fa nampanantena kosiny hoe hoentiko any amin'ny lanitry ny fanahy no vonjena amin'izany ny nofo tsy mahasona inana inana e fa ny teny zay lazay koa zay ho soa dia efa nasifena ary anatikahatra kenao e natezitra ny eosoany le fahagagana ngamo tsy ny sakafo mofo betsaka mihitsy zareo tena tendrombotra tamin'ny andro leosoany ary ngamo tsy vokidaolo ny olona telo arivo saingy iza tamin'ny olona telo arivo mba mamonjy azy efa vonona tamin'ny azo hitsalina izy apetraka aminao fanontaniana raha ianao manao fahagagana sy fanasitrana tonga ny andro sarotra ao anao tsy manisy namonjy anao le olona ny vonjena mbola anao ve anao manaraka tsy anao tsony volazana satria atao intere fitiavana ny andriamanitra fa tsy le fitiavana namonjenareo ary zany ny problème eto amin'ity planeta terre nareo ty fitany mpitondra fivavahana azavy zay
mazava tsara toko dia resy lahatra ka anaraka anareo raha izany Trasa toko manaraka andeha fatra toko Zany miaraka antsika rehetra zay eto dia afaka miresaka fantanina filma zany efa sasy etabe le sa kely sa efa sasy mety eny iandro ny anarako raha mahatonga dia any amin'le anarana ny tonga dia ianao miteny hoe Yahosoa marina fa teny hébreu manaraka an'izay dia azavainao le izy hoe Andriamanitra tena marina. Ny notion Andriamanitra ngamba ny raha ny olona basio rehetrarehetra dia mahafantatra daholo fa ny boky famaranana dia boky farima dia manazava fa anarana mpanjaka efa maty. Zany hoe raha dikako zany tsotsotra amin'ny tsotsotra amin'ilay tena zany dia Yahosoa mpanjaka efa maty dia zany izy tena marina. Raha izay faharoa manarak'izay ny anarana hoentinao ambassadeur teny français ny fitafiana hoentinao fitafiana romanina zavatra anankiray ny teny hébreu marina ny teninao hoe ny baiboly hébreu Sefer dia original. Ny zavatra misy ny teny hébreu dia sady teny lettre no chiffre. Manazava ny anarana Yahosoa ianao ohatrany tsy hitako le fanazavana chiffre satria sady codé langue codé zany ny teny hébreu. Eto nefany raha meno eto zay olona miteny rehetra dia miteny daholo hoe Andriamanitra, mbola ekenao ihany le Andriamanitra satria na ianao koa raha teo mbola miteny hoe Andriamanitra no mpamela eto sy manome famorako. Ny zavatra misy nefa raha ataoko hoe raha mifahalalako tsotsotra raha hébreu ny anarana ivavahana dia tokony ho hébreu koa ny zavatra rehetrarehetra mandeha ao anatin'ny liturgie rehetrarehetra. Tankanotrany hoe na ny Islamo tonga ny azy tonga dia teny arambo ao anatiny. Ny zavatra hitako nefa neto ohatran'ny composé raha raisitsika ohatra hoe ampiasaka sakafo ny zavatra hitako eto. Za moa zany tsy mahafantatra ny zavatra rehetra hatramin'ny voalohany teto fa tsy andanadalo fotsiny na entany hoe afaka mipetraka fanontaniana dia manamety dia tonga fotsiny zany hoe ametraka an'izay fanontaniana izay. Raha izay faharoa manaraka an'izay ny teny ianao hoe 10 rava amin'ny teny hébreu dia Aseret Advarim. Ny teny folo amiko mandinika tsotsotra fotsiny misy teny amin'ny fahatelo amin'ny 10 ngambany izay raha tsy diso fa 10 hoe kabety kavira vetinka. Zany hoe raha mahiteny hébreu dia fantatro tsara hoe manajany rainao sy ny reninao. Amin'ny didy faharoa dia miteny manao hoe amin'ny didy fahatelo dia miteny manao hoe Lodisa Etsem Adonai Eloheha Lasave. Zany hoe aza disoina ny anarany Adonai Elohim. Zay ny hita ao anatin'ny Sefer. Ny zavatra hitako eto hoe Yahosoa. Raha Yahosoa raha ndika teny grika dia nandika ny zareo hoe Josoa. Josoa nefany rehefa maty Mose dia izy no nitarika ny zanak'Israely nomena ny fahefana feno rehefa maty Mose talohana fatesana zany. Dia nefany Yahosoa izy ianao anarany ilay zanaka indray. Dia anaran'ilay zanaka nefany rehefa jerevana izy Yesoa famonjena le Yesoa fa Yahosoa Josoa amin'ny fandiniako zany zay mba eo anao anazava rehefa avy eo. Zavatra misy anankiray koa hoe izy hoe mpanota daholo ny olona rehetrarehetra
anankiray koa hoe hafa firenena ny gasy. Raha mijery nefany any amin'ny Bereshit Genesis dia ny vita berit mila rehetrarehetra, izany hoe ny vita didipotra mialatsiny ny zanaka saray aman-dreny eto, vita famorana zany ny azo ilazana azy, dia taranaka Abrahama daholo. Fa ny hafa firenena no tsy mifoly. Zavatra misy nefa ny gasy, raha mijery ny tantaran'ny gasy dia anisan'ny taranaky Abrahama. Anankiroa izy, anankiray dia teraka avy amin'ny ny anankiray amin'ireo rahalahy Ismaela reo, ireo rahalahy Arabo reo, dia anankiray avy amin'ny Sara. Ny zavatra misy nefa ny lazainao fa hoe mpanota daholo ny gasy rehetra raha ny henoko zany zavatra eto. Tsy manozona an'le gasy ve zany satria anao gasy ny zavatra fanonana eto dia tokony mitovy ihany nefa ny fanonana antsika sy ianao. Samy ray ra sy ray reny zany gasy daholo. Tena mazava tsara ny fampianarana, mazava tsara ny teninao teny tsy misy mpandika teny ianao eto tsy misy ataontsika hafa firenena koa eto fa ray fanonana daholo isika rehetra atao anatin'ity trano ity. Kanefany hozoninao hoe mpanota daholo. Zany nefany mahita ao anatin'ny Sefera fa ny Israely tsy mpanota ary ny Israely vovonjy foana. Satria ao anatin'ny Sefer Torah izay lazainao io dia mahitatsika ao amin'ny Jeremia zany izy amin'ny dika teny toko fahadimy amin'ny telopolo raika amin'ny dimampolo izy dia fahadimy amin'ny telopolo nga manasika izao raha miova ny fiovan'ny masoandro sy ny volana. Ary rehetrarehetra reo zany raha miova daholo zavatra nataony tsy toavy-indrindra reo ataoko amin'ny teny gasy tsy toavy-indrindra dia miova eo anatrehana kosa izy ny Israely. Any amin'ny Isaia koa nefa dia miteny izy hoe tsy hariko ny Israely. Ary zay na fanekena vaovao araka antenen'olo lahy teo amin'ny Jeremia koa 31 dia mazao ny fanekena vaovao dia natao an'ny Israely izay fanjakana avaratra sy ny Joda fanjakana atsimo. Ny gasy dia tsy hafa firenena fa ny gasy dia taranaky Abrahama. Ny taranaky Abrahama dia ny Israely sy ny Joda. Ny fanekena vaovao dia natao an'ireo ary za tsy miombona amin'ilay hoe mpanota ary tsy hovavonjina ho very satria hovonjiana ianao ny tany teny hoe Dadayava. Dadayava koa mbola dada mbola teny gasy zany fa ava izy amin'ny teny Hebreo nefany fitiavana ny dikany raha hoe ava. Fa ny teny hoe iava teo ava ndray mety ho zavatra misy amin'izay. Fa ny fikitenena zany hoe Adonai Elohim dia tsy manariny zananoviana satria Hosea toko faharoy ambin'ny folo andininy voalohany dia zanany Israely. Ka zanany lamatoa ny Israely raha ny amin'ny Genesis ny jerevantsika dia zanaka lamatoa ny Israely. Dikazay ny gasy dia zanaka lamatoa ary vovonjy ny gasy. Ary za tsy mila ho rava ty gasy ty, tsy mila ho rava ty Madagasikara ty. Raha araka ny teny hoe ianao mety andosy tany any andafy mety tsy fantako zany. Fa ny gasy raha hamonjy ny gasy ianao tokony miaraka amin'ny gasy eto ianao satria raha jerevantsika izay mpamonjy rehetrarehetra teo amin'ny Israely dia miaraka tamin'ny Israely nivoaka tao Egypte. Fa tsy hoe nandosy tanakariana nandosy tanakaria dia avelanao eo ilay olona nivonjena sy nataonao batisa rehefa avy eo. Fa amiko manokana zany raha mijery ny Sefera izay lazainao fa original ary marina zany dia raha tonga ny Masiaka tonga ny Mesia eo amin'ny Israely dia tena mamonjy miaraka aminy hoe tsy avelako nareo fa vonjeko fa hoe le zavatra henoko manko hoe amin'ny mitimaso fety vehivavy mitimaso io ataonao batisa le olona dia avy eo no andositra. Tsy fantatrao hoe nefa lazainao hoe izy zavatra hitranga eto. Aiza zany le iraka nampanaovana anao raha ataoko hoe Madagasikara. Teo moa nisy niteny hoe zay any Antiliara no mipetraka teo, zay niteny zay any Mazangara no mipetraka nefa any Antananarivo ny anaovanao an'ilay badika. Ahoana zany mipetraka zany raha ataontsika hoe le zanaka atao Israela izay tsy nenon'ny Israela zany ny zavatra nisy. Satria izy natsony daholo rehetrarehetra
ankoatra le hoe novonona izy fa ianao nefa tsy hovonona fa ianao andositra raha ny fahalalako azy dia avelanao eo daholo le olona rehetra izay nataonao batisa dia zay zavatra zay zany a hoe amiko manokana zany raha mijery amin'ny maha-ekodana amin'ny majosy anahy dia tahaka ny hoe lehilahy sy lehilahy tsy mifanambady vehivavy tsy mifanambady ary mampianatra ihany koa ny mivadiny namana tsy azo namana anankiray alay nefa ny aravana le izy araka ny fampianaranao amiko manokana le zany tsy vao mainka raha mampanota an'ilay olona satria nefa ny raha mifahinoko an'le publicité ataonareo rehetrarehetra eny a dia hoe tsy manota ny olona ao amin'ny yahosoa dia ny zavatra misy a raha izay zavatra misy dia takanao zany hoe manao teatra zany le zavatra misy satria le nety folo ravany nefa lazainao fa hoe tsy manota le eto zavatra hitako eto mbola mihinan-kanina ianao zavatra hitako eto mbola io raha zio io alohanao io ny olona atao hoe tsy manota dia mahita hoe malaka ny malaka dia ny anjely izy ny dika teny raha zay no aza aizany olona rehetra aminay egoisme ny anjely any tsy manota ny olona mitafy mofo rehetrarehetra satria ny mofo no akanjo nyty tontolo iainantsika ty akanjo iainan'ity tontolo iainantsika ty ny mofo dia tsy maintsy mihinan-kanina io midika zay mety hisy fahadisoana ataon'io mofo io ianao nefa mitovy hoe yahosoa manafaka yahosoa mamonjy yahosoa ohatr'izao raha mikoa zany rehefa tonga le zany yahosoa tokony tsisy olona rarotsony ary na ianao io koa tokony tsy hinan-kanina satria be da be ny miracle raha le zay le tantarainao zay hoe izy navita an'izao navita an'izao satria raha ny tantara manko anao hoe raha ny tantara iny zavatra misy dia hoe ianao miteny hoe maty izy a nalevina izy antsangana izy dia mitovy an'le tantara filazantsara iny ange le zavatra tantarainao zany hoe raha azo koa zany nanovany rano tonga divay koa zany ahosoa io satria raha tantara iny koa toa dia ohatrany hoe tantara iny koa ianao hoe izy nanafaka izy ny ohatr'izao a dia mitovy an'le tantarain'le ozy ny olona hoe zay hatrambola kely a dia nefa tao anatin'ny ny zavatra manaraka eto dia kisofo dia ny mazie fantaniana petra ny zavatra torinao sy ataonao eto ve kisofo dia misy karazany anankiroa ny kisofa dia misy noir dia misy blanc zany hoe mazie zany dia misy noir dia misy blanc misy fitakavoleta daholo tsy hoe izy rehetra fa ankoatra maha blanc dia blanc ny atao hoe mazia dia manova ny fisainana manova ny tontolo zay misy ny olona rehetra teo dia araka ny teny teo dia hoe zay tao amin'ny jesosy zay tao amin'ny jesoa zay tao amin'ny ezo zay tao amin'izao dia tonga ianao ny teny yahosoa indray no izy dia nanaiky daholo ny olona rehetra dia hoe yahosoa indray zany tsy efa endrika mazia le zany fantanapetraka fotsiny hoe mazia le izy fa noir sa blanc satria ny zavatra misy olona zao ametrahako fantaniana amin'ireo mpianatra anao reo ataoko hoe mpianatra marina zany satria fa mpianatra ianao dia mpianatra reo dia nametrahako fantaniana dia tsy mety mamaly zareo fa hoe alao ianao a miditra ao mihitsy a dia atao dia miditra atao raha zany zao dia mametraka fantaniana amiko nefany a na mpampianatra na iza dia tokony avalao fantaniana daholo satria raha mijery ianao raha yahosoa io nanana mpianatra satria ny endrika anankiray tao amin'le testamenta vaovao nanana mpianatra dia nametraka fantaniana daholo ny olona rehetrarehetra tahaka izao nataontsika izao fa nisy ny tandendona fotsiny dia efa navita ny zavatra rehetrarehetra nisy a mosoarany fotsiny nataon'olo izao a dia navita ny zavatra rehetrarehetra zay mahatonga na miteny nanao kisofo ireo olona reo nanao mazia ireo olona reo
fa tsy hoe nialoko ataontsika hoe petera zany le ao anatin'ny dikateny nialoko amin'ny petera fotsika dia fananasitany dia fantany napetrako ao anatin'izay zavatra zay ianao ampateo ny teny ao anatin'le hoe ohatrany hoe anisan'ny apôstôly ianao ny apôstôly nefa nantaninao satria efa nisy rahalahy manko nametrahako fanontaniana dia tonga dia tamin'le rahalahy anankiray dia miteny leko avy hoe asaivitsy izy fa ianao aza mifamaly aminao za tsy mifamaly fa manontany fotsiny fa amiko zany hoe raha linina ray dia tokony tsy ianahana na iambaamba satria za tsy miady fa manontany takan'izao fotsiny hoe manontany dia ohatr'izay le tokony roa daholo zavatra mandeha na ny fitafy io na nina dia tokony hoe mandeha amin'izay le zavatra rehetra atao anatin'ilay fitoriana na ny zavatra rehetra ohatr'izany dia mialatsiny amin'ny fahalavan'ny fanontaniana fa za moa zany mianatra kelikely dia zay nahatonga nahotra mitaitra kely amin'le hoe mpanota daholo nareo dia mijoro ako azy zany amako azy zany taranaka ny Avrahama nako taranaka ny Isirahaka sy taranaka ny Jakôva dia zany mahatonga na mijoro eto hoe tsy very zany ny taranaka Jakôva toromy folo ary reo ny hita ao anatin'ny asaina ny teny avy indrindra dia mandrakizay raha mijeantsika ny amin'ny salamy toko fahatelo amin'ny fitopolo mandrakizay zany hoe ny teny no ny teny hoe misy tany misy ny asa mahino lanitra ka raha ny teny no ny teny an'izay dia amiko tsy ho rava ny teny fa tsy ho rava ihany koa infini taona le olona dia rehefa fitaona le olona dia manantona anao amin'izay rehefa hoe inona zany nataonay dia satria le tolo hoe takale natao tamin'ny andro petera hoe inona nataonay amin'izay rahalahy satria efa nampitaorona zany zay dia inona amin'izay nataonay rahalahy dia eo amin'izay mandeha le clientissme rehetrarehetra dia za manokana zany olona hoe hoavy zao ny fanjakana melo fanjakana dia hitanareo atao hoe mandeha zany le izy dia mandeha dia hitanareo hoavy fanjakana mamelo fanjakana fa za manokana amin'ny tomaso izy ianao ny frantsay ny tsy nahinao zany ny amerikana tsy nahinao zany ny bara tsy nahinao zany akaiky kokoa ngamba zay ny any amin'ny betsileo misy tsy maheno sasany any Tuliara misy tsy maheno sasany ataoko nefa fara ataoko hoe ao amin'ny teny ao anatin'ny UCFR ity dia izao rehetrarehetra izao ny tenitenenao anatin'io fa tsy tsongatsongaina hoe natao anatsirabe na natao any Antananarivo irery ny famonjena fa ampy raha ny teny zavatra ny tenenao teo tokony misy frantsay koa miaraka amintsika eto tokony misy hafa firenena ihany koa miaraka amintsika eto ametraka amin'ny fanontaniana tahaka zao nataoko izao fa amin'ny maha-cliente isamale izy dia ohatra hoe tsika samitsika ihany eto dia ifanozo betaka ianao le tenitenenao hoe diso mandeha langazy hoe diso zao tsy miambaamby ianao no miteny diso dia za manokana zany ny vaovao tsara dia ny hoe tsy very gasy satria taranaka Avrahama raha miteny ny taranaka Avrahama ianao dia za manokana faly amin'izay satria tsy very zany fa raha miteny ianao hoe hafa firenena ny gasy zononao ilay firenena miaraka aminao satria tsy miaraka aminao ve izy hoe dia ataonao an'izany betabe le mitoteny manao an'izany ny Jesosy mamonjy mialatsiny teny an'izany tenanapetraka fa lasa lavabe dia tsy hitatsoa le vanina mitenina dia zay tsy mahatonga nanteny hoe zany dia miteny le fantaina ty le fantaina fa lasa ianao nay no miteny zavatra be dia vetsy ao anatin'le fanontaniana tsona le fantaniko le anarana dia le hoe avaly disovintsika le anao le hoe mitsoka mandrositra fa dia atao hoe fetina vehivavy izy ka hita masa koa fetina vehivavy marina ary hoe ampianarina ianao zany teny aloha mihaino le sady fantenenina be dia be tameloany zany zay le hoe mitsoka mandrositra zany raha ohatra ny teny taminao teo hoe dia olempika izay tsy voasambana zay tany hoe fanjeny tany zay atao hoana ny fomba anaovana ny asa zay tonga ny fotoana natanterana ny famonjenatra ny ampitan-dranomasina ary mandeha zany io zany hoe nareo raha tsy navonte internet sotro nefa le olana nitsota efa nalefa tamin'ny internet foana ny fihitsoana satria zay mba fahefananany
efa nalefa tamin'ny radio misy radio manderana Madagasikara efa misy asa natao manderana Madagasikara fa ny olona tsy te hiaino rehefa tsy te hiaino izy na roso terena fa zay afaka miaino no manatona rehefa tsy te hiaino dia tsy manatona ka tsy afaka terena mihitsy ny olona no zany tsy mitsoka natao enao vesany nareo mba tsy jiosy gaso izy enao very misy matsy ny jiosy gasy mizanareo misy ny jiosy tsy mino an'le masy ao izy nareo na misy izy nareo fa misy ndray mino an'iny eo ihany mbola antaniko anao zay tsy mazava loatra mino an'le vositra be anao zany miteny gasy satsy mino anazy ny fivavahana rehetrarehetra dia misy anika daholy masiava daholy fa misy ny tonga dia misy mbola tsy tonga misy matsivana be dabe ilay izy amin'ny torana zany hoe tsy manaiky ny ekodana zany hoe ao anatin'ny fikamana ekodana tsy manaiky ilay ana zany matompo zany ny olona anankiray toriana hoe tonga misy otany gasy toriana hoe efa tsy elakozenao azy dia ataovy maitsy be fotsiny tena hoe ianao ve mino nefa voalaza anatin'ny soratra masina io sa mbola tsy mino testamenty eo mihitsy eo amin'ny testamenty mihitsy ka dia tsy pahazo nefa na dia tsy pahanao zany many izy izy ka dia tsy pahanao izy da dia misy be hoe tsy pakanio zany le testamenta vaovao ianao ny testamenta fa le voalaza ny Torah tsy mitsipaka zahay tsy mitsipaka za tsy misaka Torah fa miresaka le testamenta vaovao le voalaza ao le testamenta vaovao mihitsy tsy monaika satria ny andro tany tsy pahanareo le testamenta vaovao zany tena tena dia tsy pahanay vaovao tsy voasoratra ao le ao amin'ny filazantsara io satria na filazantsara hoe i Abrahama nentorina filazantsara ary izy dia voalefina ny amin'ny fahotantsika zay any zay amin'ny fotoana roafirina tanteraka an'izany amin'izao vaninandro isa zany le olona ho atao le fonina amin'izao vaninandro eo noa ilaitsika le teny hebreo satria ny teny hebreo zany izao lasika ianao zay anany ianao aloha tsy hebreo fa aza manao an'izany resaka taratara zany tsy mety zany ahoana zany raha hebreo zao raha hebreo nao efa nisorapotaka dia andasa aloha tsotra kely no mamantatra anao na hebreo no na tsy ho testena na dinanao gasy fa za tsy zao mombo reheto za tsy miteny za fa ny gasy mihitsy nitaranaka hebreo ina tsisy fitena misy zany no resaka zay ndasa hoe hebreo zany misy profo za matoa za misamby joreto ka azaso aloha hoe tsy any amin'ny foatran'izany rehesatsika itsika tsy andy amin'ny teny directeur izy anao zay dia hebreo izy anao hebreo fa gasy be dabe zany da eny ka adaso aloha e aza malaka miteny anao e le profonao za tsy mila profo makatsy makare fa tany direct retsika hoe tako tako adaso aloha adaso tahaka ny adaso aloha enao tena avabe teo a dia mba manajakina le teposiny anao e zay na tsy lasa tsy manaja anao a dia tsy mety lizy a no mety fotoana lavabe anao ite tsotra be mihitsy ny resaka saingy izay aloha le mifarana milady ny elo zany alatsiny eny voazo atao ny testany adehinanao fa itoy resaka tsika isanao any amin'ny platon ny tele ACF fa zay mandeha maneran-tany amin'ny internet mandeha maneran-tany hoe nizao tontolo zao ty zavatra tenenina ty fa ho testena aloha ny adehinanao fanao fotoana zany tsika isanao milatsiny eny aloha no testa adehina volanao na ariary azava zany antoko anazy sy matahotra anao sy tenanao hoe za tsy manana tsy matahotra tsy matahotra eno any ka rehefa voaprofo am'izay fa tena jiosy voatandinareo tsara ve izy dia hainareo tsara takany jiosy mbola tsy mahay misy jiosy be dabe tsy mahay so dia meteloa za ihany tsy mahay dia hoe za no hoe fa be dabe jereo ny miatoko fa teonao hoe fa miresaka fotsiny tsika zay le izy kaza sina hoe raha tsy managna aneny adehinanareo fa be dabe olona aisakoiny hoe international nareo koa io international ny avion reto tsy hitan'ny président ko ahoana ko tsy hoe ny aya hoe valise manita eny dokako tsisy resaka
karazantsika zany azonao resaka taratala resaka anao raha ohatra ny ananiranao ny teny dia ataovy tena tsara ny teny fa tsy lasa zany mba mikely ohatran'izao le dimy fahazona afaka fandraikona fa tsy natao amin'ny malagasy mihitsy voasoatra nao ataonao ny teny ibreu nao ataonao ny teny iny ary be dia be manam-pahaizana noho ianao zay nandika an'io teny io amin'ny teny samihafa fa tsisy diso midika ary azo verifena zany natrany amin'ino fa tsy diso ny teny fa voalaza mazava tsara fa ao amin'ny tevarina izy hainao tsara mihitsy fa voasoratra ao mihitsy ny fanatokona ho an'ny zanak'isy ary eo amin'ny tany kanana ny mandeamana an'ilay severtoa no zany tsy natokana ho an'ireo tolombelona malagasy rehetra ka le olona reo malagasy fa tsy nantomany jiosy atao ihany ny azo tenao satria zay tena nitavatabainao be tia dia izay ka resaka ny samy jiosy amin'izay manomboka ianao milaza fa jiosy fa za tsy jiosy fa mahay tsara ny jiosy no zany resaka tsika ianao fa aleo jerena tena jiosy fa sonao mandainga tsy jiosy akory nefa milaza fa jiosy fa manakambara ny jiosy mantsy zany iresaka amin'ireo raha ho atao ianao tia mitonatolana zany dia miteny jiosy mety be le zany mazao tsy mitonatolana fa lasa ianao no mitonatolana ny teniteny hoe jiosy zany osika ny entiko teo hoe tena nametraka ny tenao jiosy ianao dia osika hoe manakambara noho ny fianarana noho ny fianarana ny tora natonga anao hoe ay gasy a tarana ka ianao zany nianatra ny soratena noho ny amin'ny fianarana fa tsy original noho ny fianarana tao natao zay ka ka ianao no manoratra tena antenanao jiosy noho ny amin'ny fianarana fa ny tena jiosy dia tena jiosy tsy noho ny amin'ny fianarana ohatra n'izao tsika malagasy dia malagasy tsy misy nampianatra fa fiainatsika malagasy ianao kosa hoe noho ny amin'ny fianarana dia lasa jiosy ianao fa fianarana lavabe le teneninao teo fa tsy lozika le teninao zany aiza koa misy hoe za nianatra ka raha misy olona hoe nianatra tamin'ny frantsa dia nivadika frantsa izy ohatrany frantsay raha izy hoe ny olona nianatra siansy izy ohatrany dia noho ny amin'ny siansy nianarany dia nivadika raha-japotampoka izy dia efa ohatra zany zavataonao dia tsy lozika tena taonay fa ny mahajiosy ny jiosy efa jiosy raza hoe ny jiosy atamin'ny farana izy jiosy fa tsy jiosy ny amin'ny fianarana zany efa tsy nomana ny tena fa milohan' zany aloha aleo testena ny atenanao aorinan'izay tsika izanao a resaka satria za tsy afaka resaka amin'olona misandoka hoe jiosy nefa tsy jiosy akory izy zany teo nanazava le fantena teo misy anakolo le sara ao anatin'ny tena jiosy eo le tsy manaraka an'ilay testamenta vaovao sa ao anatin'ilay jiosy manaraka ny testamenta vaovao satria samihafa ny fomba fampiresantsika arakaraka ny toerana ipetrahanao dia ampianarina anao zay tokony andehananao arinan'izay fa mbola tsy ampy le zatra ny anaranao fa aleo anao ampianarina tsara ary ny aingy ao amin'ny testana denanao anao ny ampianarina hoe aiza tena testanao izy ina ny adenanao fa rehefa aveo a dia aza vaiko tsara aminao zay hoe tia ny tena fipetraka tokony izy mba ho famojinanao satria niantony natongavany Elia ity amonjy anavitra ka rehefa tena teo vonjena fa zay ny planina ny Elohay le Andriamanitra Abrahama le tsy tianao le naran'Andriamanitra fa farimamo izy ianao nareo zany mbola min'ny farimamo tena izy ary resaka vazaha hoe nareo ny vazaha ndray hoe no hainy malagasy ny tena izy teny vazaha zany ninonareo fa tsy manteny ny samgasy ary misy eto a nina moa le filazany le filazany manampaizana gasy le fiteny le akademia malagasy kaka nefa ianao milaza fa hoe naza tao an'izany ny gasy nefa ny anao mihitsy ny teny manambany an'le malagasy fa ny akademia ny eno miteny hoe andao ataontsika nyity le fiteny nareo no mamorona ny hoe mpanjaka maty sy mikarazana fa izao raha tena mahay teny hebreo tsy samy teny an'izany satria midika ny Elohely na ny vakinao arikaka amin'ny boky ny Exodosy ny Semota ny dika an'izany ngamo tsy izao ny voalazo amin'ny andin'ny tompo faharoa ambin'ny folo ny fiantsoany Andriamanitra ny Egiptianina nge ka natao Elohely koa nefa samy zany Andriamanitra zany kina mahasamihafa zany tsy kinona tena nianatra an'izany da tsy mandany ianarina io zany
zay le teny aloha fa tsy mitesty teny hoe tena toizatsika zay anao am'zay resaka amina atao mipetraky ihany le bagazo be lehibe ny zaro ampianarina anao fa nitanjona tokony resantsika eno miaingy fotsiny ka ampianarina mihitsy anika longe miteny hoe mianatra be lehibe dia aleo ampila le fianaranao sao le manisam-bao vonjena ihany anao amin'ny fanany fa rehefa ozy hoe za tsy mila famonjena fa efa voavonjy a dia anao am'zay anao fa ny azana tonga le fitsarany orikorina zay zay fotsy kandevy anao lasa manaraka ny romaniny eo anao milaza fa tsy mety zavatra tsy kinao ve tenenina tsy lozika zany asa teny ny zavatra tsy inono fa tsy lozika ntsony zany teninao zany lavoko ny teninao enao ihany ny teny teo hoe zay tsy pakanio zavatra tsy pahanao ko mety tsy misy idiran'ny zany so le vianao famatahotra anao kosany za tsy mbona teny an'zany za tsy tombotsoan'ny olona mifora no mitohy tsy misy resaka amin'ny fora vianao nge lavinao le testamenta vaovao dia azy idiranao le izy zavatra lavinao kitso foana ianao nge zany tena ianao finao anaty lista dia tsy maintsy miresaka inona le miresaka na tsy midika hoe mino raha tena manana marina anao matonao manana marina de tsy idiranao zavatra tsy marina zavatra tsy marina feka mbola idiranao raha teny resaka anao aminazy anao fa tena jiosy a any amin'ny sefertoratsika izy anao miresaka azo idirana ny testamenta vaovao zay izy zay marina raha tena mahay sefertora ianao a dia azo idirana ny testamenta vaovao zay lavinao tsy mino a za fa ao anatin'le resaka enao manao resaka le retrotra resan-jazakely io ny vavanao miteny fa zay tsy mino testamenta vaovao ino ny tsy fonao any sady efa tsy mety mbola tsy fonao raha tena mahay anao tena mahay dia ary amin'ny toaratsika izy anao miresaka ka misy teny nahatonga nanteny ary aza miazo be vavy ohatry zany fa tsy tsara ianao nge teo be vavy eo e zay tsy mino sy ny testamenta vaovao kina ny tsy fonao any zavatra tsy minao mety mbola idirana tsy mozika kena any tsy mety le fianarana nataonao dany anao miaky le mandeha dia naro tsara zao teniko zao hoe ny zavatra laviko tsy idirako tsony fa raha zany tsy lozika ny ataonao za zao tsy mandany testamenta vaovao idirako i za tsy mandany testamenta vaovao idirako i ianao milaza nefa fa lavinao le testamenta vaovao ina ny idirako hitanao ianao zao mandany didifolo mangina anao ianao a teteo a niarana idôly sy tontolo zao fa lavinao testamenta vaovao ka ina ny tsy fonao any am'zany efa lavinao raha ianao zany tena lesy lahatra ny olona satria nandrana testamenta vaovao enao ve tsy mety teny mangina belibe iny tenao teo zany hoe mbola mesaka hoe mbola veloko tenao fa misy teny apitako aminao hoe raha tena manana marina ianao a dia le testamenta taloha misy ny resantsika isanao fa raha izany ray mitenenao teto dia mety be dia efa ampiresaka tsika isanao ka andazao tsy mety ho ahy efa nteny fa tsy mety satria ianao misandoka dia efa ratsy dia resaka fa za teny resaka aminao a fahorina ny testamentanao fa raha voitaka ianao fa mpandaiky ina ny resako amin'ny olona milaza fa mandaiky nefa le izizizy teo aminao hoe za manina mary nefa ianao na mandaiky satria zay mpandaiky aminay ana ny dada iavaza abao izy ianao mariny fa aba fa malagasy malagasy tsy teny ratsy kory ny teny hoe dada dia mangina ianao e fa efa niteny ianao teo dia efa be lehibe fa olosiko mantsy ianao hoe tsy teny ratsy ny zavatra teny teto ary tsisy ny teny maninona fa ianao hoe mbola mianaran-tsara fa mbola tsy ampy fa iresaka ao antsika isy ianao fa le kosany a ianao tsy mino testamenta taloha dia apetra ho any iny fa iresaka ny testamenta vaovao ina ny testamenta vaovao dia apetra ho any testamenta vaovao fa ny testamenta taloha zany amanao tsy resaka aminao fa aleo testena aloha ny adenina anao fa rehefa vita testa ny adenina anao fa tena jiosy anao dia teny iresaka amin'izay tsika sy anao fa manakambara aminareo izay milaza fa jiosy fa reto matsy milaza fa tsy jiosy izy ary marina ny azo gasy izy ary manaiky an'izany dia magnina anao hoe tsisy idiran-dingana zany hoe raha olona miaraka amin'ny eliely atsy le mangina anao aloha fa tsy anao tsony so ny fitenena fa lafa be tenenao teo
raha tena ianao za tsy napetraka fantena fa rehefa ozy amoky zay fa be loatra fa ataovy tena mipetraka tsara fantena dia napetraka amin'izay dia ozy hoe anao raha vaiko amin'izay izy dia teny hoe zany aloha ma tsy resaka aminao fa le misy aloha testena dia mbola niteny anao nge za aza matahotra hoe anao firesaka io tsy kasenao e so dia tsy anao le teny fa aleo aloha vita ny test ADN vita ny test ADN dia manana radio zahay manana télé zahay dia miresaka tsika sianao mivantana fa tsy mokafy dia ifampiresaka eo tsika sianao amin'ny madio zebreo anao mihitsy ny fampiresantsika ary resaka ny tena toe sefertorao amin'ny jiosina anao rehetrarehetra tsika za raha miteny mbola mahazo maka namany ianao fanampinao tovy anankihevitra na dimy nareo resaka amboary tsara le bagazina rehetrarehetra fa tena mila miresaka amiko fa tsy misy resaka testamenta taloha dia vaovao iresantsika satria nilavinao le izy vao ny testamenta taloha tsika niresaka hatramin'ny farany kanefa elasy tia miresaka amin'ny olona tsy mazavazava hoe marina hoe ty olona ty sa mandaiky ty olona ty ka le aloha fantariko mihitsy hoe tena hebreu va ianao fa raha teny hebreu ianao dia manakambara amin'izay teny hebreu fa raha tsy hebreu kosa ianao dia hiteny aminao hoe efa manomboka avy anao dia efa mandaika zany dia mahoana anao zany zampiresaka zany hoe olona mandaika veny zany dia fampiresaka hoe za zao ny za zao ka reo confirme ianao satria mitsidiko tsara mbanana ho ambara aminareo zay milaza fa hebreu fa tena mitany hebreu raha zany dia anao zay atao teny hoe ianao raha teo mitsonatsonana miteny hebreu mety be nesika fa reo confirme ianao soma tsy itsipahana ray hoe ka zany hoe tsy hebreu e hitatsika hatramin'ny farany izy ka testena aloha ianao azonao raha miovy lasa masoandro nay ny avany zay izy tanao fa tsisy eny tazomy fotsiny ny teninao hoe hebreu anao dia tazomy dia verifetsika aloha izy azonao ary dia manompozy otra zao rehefa manolonan'olona tsy dia tsara ny anao zao hoe pozinao dia mba mety zao pozinao zao teky misy bokako pozy misy ka ohatrany hoe manambany be eny pozinao io tsy nanao mba voakanao ny tananao fa za dia manompozinao ngaro-tany ohatrany io fa tsy hainao zay miresaka aminao dia esao kely ny tananao amin'ny pozinao fa tsy hainao zay miresaka aminao fa tsy fahendreny no ataonao io dia indray mandeha aminao hoe dia esao kely ny tananao amin'ny pozinao fa tsy hainao zay fampiresanao tianao zany da mitenina vainao nahatrany amin'ny fahalalam-fomba raha ke tsy hainareo hebreu tsy nalala fomba ny hebreu fa raha teny hebreu anao nalala fomba ny nampianarinareo anatin'ny sefertorany fahalalam-fomba raha miresaka amin'olona anankiray fa tsy mianaranao ngaza ianao hoe miresaka amin'olona zay tsy hainao dia ohatran'izao pozina afa nambarina iny ataonao io nefa lalanareo aza manao an'izay ianao fa mihina tsy inaranao zany mianara-be dehibe anao tadidinao zay teny zay anao any tsy hainao zay miresaka aminao azonao mandeha anao mikisakely mandeha amin'izay no mikisakely zay fa miresaka amiko anao hoe solany tananao ny posinao fa raha zany tsy miresaka amiko anao aleo fotsy anao tsy tonga amin'ny latsinainy aleo alefkely numéro téléphone eny dia mba omena anareo numéro téléphone hoe tena jiosy marina ve satria tsy maintsy hotestetsika majiosy azy fa izy re zany tamin'ny jiosy malagasy milazy hoe tena masambany institut zany mafinaritra zany hoe mamisy samisanatoatran'izay dia tongavy anao zany talelo anao sy tonga fa
hoe tsy raha be daholo ny resaka ty ko alefako vaovao ino hoe misy jiosy any gasy hanamafy fa tena jiosy izy dia aleo lefatsika re amin'ny institut aloha ny testa tena diaina fa zay any no malaky amin'io fa raha voaty zany tsy malaky le resaka ary rehefa hita mihitsy fa tena jiosy izy a dia resaka amin'ny tena jiosy izay eo resaka amin'ny tena jiosy zay fa tena manaraka faly miarahaba-nao mandeny amasaterana soa dia faly miarahaba ny mpanatrika rehetra ihany koa fantanena voalohany aloha hoe sao dia tokony esorina aloha misatroka fa sao dia tsara manona tsy fatako hoe amin'le tendrazana hoe aloha manontanytany foana toy izay manana foana tsara manana samia tsara voalohany a dia hoe namorona ity planeta tera ity ny paharina iay ava dia rehefa namorona ity izy a dia nametraka ny olona tao dia rehefa nametraka ny olombelona voalohany tao izy a dia iadana seva zany dia iadana seva reo ve zany sy ny taranany natao iaina tao anatin'ny vanim-potoana fohifohy ihany akarina any an-danitra rehefa avy eo sa natao iaina mandrakizay tao amin'ilay tany izay nametrahana azy na ty planeta terre ty ity tany ty dia efa namboary le ipetrahan'ny olona ary rehefa namboarina zany ady masaiko dia tena hipetraka eto mihitsy ry zareo miaraka amin'ny tarany entana an'izay miteraka miteraka dia miteraka atao ny teny hoe mamenono tany tsy misy programma ny endevasana azy amin'ny toeran-tany fa tena eto mihitsy izy zany zay ny planata dia amindreo mazava izy fantanizay mazava tompoko faharoa dia ilay mpamorona zao rehetra zao ihany koa dia be fitiavana dia izy ihany koa dia mahay mamantatra ny zavatra mety hitranga raha ndray ohatra ketika ohatra hoe ny ray aman-dreny tena tia ny zanaka zao a dia mampitarina ny zanaka amin'ny zavatra izay mety atombandoza amin'ilay zanaka dia ohatra zao hoe raha izy tia ohatra zany hoe aza mikitika zava-maranitra nareo fa mety handratra anareo io dia mety ihany koa aza hoe tena fen'ilay ray aman-dreny mihitsy zay zavatra hoe zava-maranitra na hoe pozina mety hanimba an'izay zana zay dia zavatra mahavariana andray nefa zany a dia hoe fa maninona no nataon'ilay mpamorona n'izao tontolo izao tao anatin'ilay sahiedena izay miaina ny zanany ny zavatra mety hahafaty amin'ilay zanany satria miteny izy hoe maty nareo raha miainana io dia raha tena be fitiavana ary izy a tsy tena mahafantatra an'izay ho avy zay dia maninona no nataon-tao zany ilay zavatra mety mahafaty an'ilay zanany tsy manohatra anazy a fa tia hahafantatra fotsiny zao a fomba neoandriamanitra io mametraka lalàna amin'ny zavaboary eny fa ny amin'andriamanitra azy misy lalàna mipetraka eo a mampiseho ny mampamorona azy ka raha namorona an'ilay olombelona koa izy a tena sy ny lalàna ho arana hoe teazakiteany eny mamaritra ny hoe mpametraka lalàna izy a ho an'ny zavaboary ho mariky ny falebiazana ary manaraka ny momba anazy zay ny foronina zay fotsiny antony izy mampiseho ny falebiazana ohatrany hoe zany hoe sy tokony fantany misy sary misarana kanankiroa rehefa misy zara tena tia hidala iavahatongava na mantatra zavatra anankiray dia fantany daholo ny zavatra ataony izy fa rehefa izy kosa tsy mieritreritra an'izany satria tsy mampieritreritra azy a dia ataony libro daholo hoe samanindro tiany atao zay no mahatao zay hoe izy mahafantatra ny zavatra rehetra rehefa tonga izy hijeren'iny dia mahafantatra ny toko izy fa rehefa tsy hijeren'iny izy a dia libro imietreritra iny andeha amin'izay mialany any zay ka tamin'ny adina saiva tsy mieritreritra n'iny hoe zavaboary hivatika izy fa napetrana tao hiadana sy lamina fa iresy ny tianana foana safidin'izy roa nanao an'izy fanjaran'andriamanitra hoe leza mihinana ty ka rehefa moa zareo nina safidin'izy azanao mazava hoe fahavalite mazava ihany koa zay manaraka an'izay a dia hoe efa natao hiaina mandrakizay teto ambon'ity tany ity zany ny olombelona dia fa maninona ary zany rehefa ohatra hoe nanota zany ireo ray aman-dren'ny olombelona reo dia lasa mpanota le taranany dia hoe fa maninona ary zany rehefa ohatra hoe tonga indray le famonjena hanafoanana le fahotana dia fa maninona no lasa any an-danitra indray fa maninona no tsy eto amin'ity tany ity ihany zany ireo olombelona reo no miaina rehefa afaka tamin'izay fahotana no vana tamin'ireo
ray aman-dreny zay mpoira andreo satria isy lozy hitranga eto dia zay tsy maintsy anesorana ny olona satria vely lozy fa rehefa tapitra ny lozy voatendry ny dada iavahana dia miverina atao indray le olona io zay ilay hoe hipetraka ao amin'ny Jerosalema vaovao izy zay ny lamina safara zay toy izany noho ny ame loza zay andeha mahatonga azy Jesosy rehefa tapitra ny loza dia miverina miditra amin'ilay hoe Jerosalema vaovao vaovavaly ny fahatena olombelona ie mazava ihany koa zay dia fantaniana manaraka hoe ao anatin'izay loza zay ve zany tena hosombana ve zany ty tany ty dia tany vaovao araky le voalaza ao amin'ny apokalypsy sy tsy fantako reny tsy hoe tsy tialala ny tena hoe tsy fantako satria tsy fantako hoe any indrindra le misy alizy tsy hoe tsy fandajanako le izy hoe amin'ny tsy fantako amin'le fiteny amin'izao fa zany hoe any amin'ny boky hafa zay tsy fantako zany dia hoe misy hoe tany vaovao sy lanitra vaovao dia rehefa averina ve zany le olona eto amin'ity tany ty any ve fa tsy sombana ty tany ty sa hoe simba ao anatin'le loza zay hitranga ve ty tany ainantsika ty misy tena fahasombana ary fandiniana sy fanampotena fa saingy miova amin'ilay mpimaso satria lasa hoe manidinaiza zany le olona mipetraka eo rehetra kasa dia tsy hitana izy fa miova amin'ilay mpimaso izy zany hoe structure n'ilay tany mihitsy dia mipotika amin'ilay mpimaso ary manao zava-baovao ilay mamorona ihany zay ny vany amin'ny fele fanazavana satsia ie am'izay angamban'izay fa mazava zay tsy mana fanontaniana koratsony fa raha pitso monareo mbola eto mbola eto zay raha pitso karaha misy fanontaniana hafa dia manontany ray raha pitso sokatrezaka tsy manino tapitra mbola misy ny ambassadeur soa misy fanontaniana malikikikely anaty misy masina hoe minona no soa dia vonjena no sy navinanao raha ohatra minana soa ve le olona ohatra hoe lehilahy zany loatra dia vita batisy izy ivoafonjy ve lankonana zay zany malikikikely hoe akona le vonjena dia ankonana zany taomama hoe tena fa tena santsiazotra hoe minona no soa dia vonjena anao sy navinanao raha nino le lehilahy zany vita batisy izy na vehivavy ray amin'ny zanak'o zany dia voavotsy ve le nankonany zay zany mba fantanetambona voavotsy le ankonana raha manaraka anazy raha manaraka anazy makany amin'ny osoa dia aizy raha manaraka anazy makany amin'ny osoa dia zay rehefa tsy manaraka kosa rehefa zavatra hafa ny atao dia azokoka vonjena tsy vetsy dia ahoana le ahoana apokalypsy io misy hoe tsy mba hiditra mihitsy zay tsy masina dia le misy le romano teny hoe rehefa masina ny lahy dia masina ny vavy tsisy ifandraisan'le telo ve zay zavatra hoe any anankiray zany rehefa toeazoko re momba n'le zaza foana io tianao lesana io hoe masina hoe mba masina izy zany hoe tafiditra any zay zany afantanao ka lay zanany zany manaraka amin'ny ray aman-dreny ka amin'ny ray aman-dreny rehefa manaraka anazy dia zany ny ray amin'izy roa dia manaraka an'ilay zanany le fampasina an'le dada an'ilay amana fa mila manaraka an'izay fotsiny aloha azoa zay azao tsara hoe rehefa teny mazavatsara tao sotrabetsaka tao zay ngamba tapitra inary zay koa ny fiarantsika efa misivy mahery zao naty le ampiresana taminareo tsara le fanontaniana saingy mba entany kosa nareo zay metraka fanontaniana mba tongava kosany aloha amin'ny fotoana izay atombola fa tsy mety kosa le hoe efa tapitra daolo ny zavatra voatongo nareo avy any amin'ny farany any vo hoe ty misy fanontaniana nefa tsisy zavatra ninonareo satria lasa raisina tapo ny mpanakorotana kosa loatra izany satria tsy misy zavatra mba ninonareo mihitsy na kely zany fa dia le fanontaniana fotsiny apetraka nareo dia mba mety kosany le olona efa niaino vo metraka fanontaniana fa raha olona tsy niaino kosa le metraka fanontaniana dia tsy mety sotra mihitsy satria hitako mihitsy le olona tsy miaino e dia ina no zany olona lasa tsy mety izy fa aleo mba natokana hoan'le miaino satria za manazava dia mba miaino ao a zay
mikasika an'ilay olona teo zany fa lasa nandeha taloha ohatran'izay izy io lasa izy miteny izy dia lasa dia tsy mety sy ny sasany fa zay moa zany ny ataon'izareo tetsika fa ny hébreu a misy resaka tena mila hitsy any amin'izareo reny ary mila tena atoro anazy reny marina fa tena mampalelo ny saronazy reny zay mahatonga anao hoe aliolo anao testena brité moa izy fa lasa sady izy hoe reo testena igany vo testena fotsiny izy aloha fa na dia mba tsika samy gasy ary hoe dia tsy mahita hoe tsy manormal ty resaka ty hoe enao hoe gasy nateraka ty dia trany hivadika hébreu fotsiny zao fa misy zava tsy mazavazava zany sary zany na dia lozika moa fotsiny dida hoe noho ny amin'ny fianarana hafahafa ihany hoe noho ny amin'ny fianarana koa enao dia lasa mivadika hébreu hafahafa ihany zany sary zany zay le hoe ny tsara indrindra dia alio mihitsy anao aloha tena testena tsy koa hoe tsy toy resaka fa mitony resaka fa alio mihitsy zay aloha satria resaka ohatran'ireny zany dia manao resaka nidina be raha izy io anao fa mivelo satria miveriverinà ty dia mahino tsara lasa manao resaka nidina be resaka zay na tonga anao teny hoe mila tena fantarina no maha-hébreu anazy dia rehefa tena fantatra ny maha-hébreu anazy dia zay vao tena miresaka tsara ary ny resaka man tsy atao vetivetika satria tsy eto amin'ity planeta Madagasikara planeta terre Madagasikara ity ihany no misy an'io mpimany hébreu io fa misy an'io hatrany France misy an'io hatrany Amerika ary be dia be ny firenena misy an'io ary tsy amitsy hoe taiza nazahoany zareo an'io sary anankiray io ary anisany na ny teny hébreu raha sorena na ny tena hébreu aza sorena nefa ny zareo moa zany tsy mino an'ilay tesimeta vaovao dia anisany mahavanana ihany izy ka tsy manina izy maro tsy mino nefa ny tsy afaka hiala ny famarina izy na tena tsy tia efa anisany zava aseko karohanao any hoe atahoana manona an'ilay volosy satria misy masiao sy volala fa tsy maintsy hoe nitondra ny aretitsika izy ary izy dia voafantsika ny amieloko atsika mba tanteraka ilay teny voalaza alika hatramin'ny evarimo hoe voozina zay rehetra miantona amin'ny azo ary efa mihetsy tsisy anao tsisy olona hiteny hébreu mihitsy neto fa raha ilaina ny tena amin'ny teny hébreu dia ho alefatsika amin'ny teny hébreu nefany tsy miterese olona zany resaka zany fa malagasy no mila maheno ny famarinana zay ndraiky raha tonga nanao testament hoe hainao tsara ve zany hoe teny hébreu dia hainao tsara ve ny lalàna fa naiky aboka teny anao zany dia atao pitsery hoe mba meo anangy dia hotorony mia 3-6 amin'ny teny hébreu fa vérifieke zay tokoa ve le voasoratra ao raha teninao zay na eo meko anao teo asaika anao le mipetsipetsina be vavavava dia tsy voarainao mihitsy nilay teny nefa za sy juste mba mijery hoe teny hébreu ve ianao ary tena hainao ve le toa fa zay ke tetoavana tany nefa na izara zao sahira zao zany hoe zara mbola mianatra dia nefa ianao confirme sady fa hébreu nefa anao vao mianatra sahira anatrany aminao mihitsy hoe tena mianatra ve zany no miresaka amiko nefa izy miconfirme fa teny hébreu sarotra be zany fa tsy manino nefa ny fa ianao rery zany moa zany mba te hitsangana anao an'izay dia meko tena plateau spécial ianao amin'io dia ataontsika mazava be izy mazava be arahana misiliana miaraka aminao dia mametapetaka teny hébreu io zany tsika amin'izay fotoana zay dia mitantsika mitoidy zany plateau spécial io manomboka tsika ataontsika amin'ny fito tsisa aloha ny resaka io manga farany io na amin'ny fito na tonga maraina tsisa aloha tsy olana io ataoko spécial anao mahaizo tontolo zao ataontsika biba misy hoe misy hébreu a ifampiresaka amin'ny ely any dia ianao zany le isolitenany zareo rehetrarehetra zany ny hébreu gasy rehetrarehetra zay mitovitovy firenena aminao dia za mahita fa ohatran'ny tsinareo reny fa samy manana ny lalana be lehibe ny olona miteny ohatran'izany anao zany hitantsika eo toy zay zany a mifarana teo zany amin'ny androany rapitso zany a mikasika le resaka yaoso am'izay resantsika sy dada iava abaho sy ny teny tsosy azo mety daholo zany
abako voalaza anaty sy testamenta vaovao mystérieux avao avaraiko zay zareo teny gasy zany mety daholo fa efa nampianatrinareo aho hoe ary mbola ampianariko anareo androany ty tsy borenareo fa malagasy ka raha hovonjehana malagasy tsy haiteny bilovilovina fa na zareo zay tompony rehefa sahirana noho ny amin'ny nanjohan'ny zareo tamin'ny fotoana zay navoandevo anazy zay natonga le fanitsiana be dia be nare tany nefany izany aza voatahilevokoana le teny fa tsy koe dia vokorotana tahaka ny entretandrindra anazy fa arapitsika hijeren'izay anarana zay rehefa enonareo ny anarana dia afaka mimetraka fanontaniana indray nareo arinan'izay mazava ve afaka mimetraka fanontaniana daolina iza na iza fomba mihainy kosa ny aloha ny fanazavana zay vao mamiteny ary ny tena navareo zay fa nia dia zao nefa ny voalaza hoe io Andriamanitra io eka natsona tamin'ny anarany e mba ho anareo fotsiny moa zany izy natsona tamin'ny anarany io Andriamanitra io misy anarany atsona anazy fa tsy samy hoe ataonay zany zany ataonay zany vokatry le hoe vohozona ny zanak'Israely ka mibidesina fa zay miantso antsika io dia voa dia tsy afaka niantso le anarana antsony zareo dia zay natonga le hoe ataonay tsy maro samihafa le tsontsonina reny faramanteny dia mirasonareo rampitsondreny fiarahantsika tsy mitabataba ntsony tsy hoe valany andro fa dia kopakopa-tanana dia miteny moramora hoe da iny ahoso atao moramora fa tsy miteny amorapitsy miray zay dia ombany tsara ny fanontaniana da vetrao tsara ny fanontaniana fa mba miaino aloha dia mazaka fanontaniana zay mazava tsara hoe zay teny zay dia ho amorapitso fa rehefa vitako fampianarana rapitso dia afaka mametraka fanontena daholo izy tsy tonga eo fa mba miaino dia mba tonga le filamena dia tsara fa tsy dia kotabolotana ohatra le teo be lehibe le teny dia farana hoe atomboka amin'iny io zany dia rehefa nandeha le teny dia tareo laza tsy mety mijanona le olona fa izy koa teny foana dia aona moa zany laza tsy fanontaniana ntsony izy fa lasa discussion dia lasa manerana fa tsy manena efa zany na discussion fa mba elo le fanazavana fa maneny discussion zay fa mety be ka raha neny fanazavana dia meny discussion tsy manena fa izy nefa tsy mena koa dia tsy dia hoe hitaniteny tsy eo le fanazavana izy tsy eo tsy mandalo dia aizany mampitombona zany fa hoe tsy mitombona nefa ny enina any amin'ny radio dia sendra nandalo dia tsy mety anie zany sady efa misy zaka tsy mandeha marina dia efa tsy mety zany fa rehefa mba hiresaka amin'ny any dia tongavy eo mihitsiny dia miaino eo mihitsiny dia miarana eno dia miara miteny dia azonareo atao tsara midiscute rehefa mba nahenona reo fa raha nareo kosa tsy naheno efa midiscute tsy mety kosa zany zany atao hoe resaka samy mbola marenina ny afarany zany fandaniana andro zany ka tsy mety da tsy zatsy tiany zany fa rehefa mba naheno kosa nia vao mba miteny dia mety le izy satria belebe raha zany tsy tena gagabe le nao mitsoka tsoka hoenareo zany tareo zany dia misy teny midina fotsiny avy any miapanga be fotsiny zao tsy tsara manao zany teny zany fa mba tsy beva aloha le zava-misy tsy nenonao ny antona tonga ny tenenana zany ka dia lasa mpaparaha tsy hita be fotsiny le teny dia tsy mety zany sazy fa mba miaino zany ny tenareo sakea tsy manao mpandepanga nareo fa miteny ho any amin'ny henareo eko any miprove teny mandehana nareo nakany zay misy koa farakasy ohatra masy menareo ka zay le zany dia ombany le fanontaniana le ho amorapitso resaka momba ny Andriamanitra resantsika dia da ino kopakopatana moramora raha pitsinay